Anao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Andriamanitra, zahay zanakao avy mitoetra anatinay. Andriamanitra, masina Ianao, feno ny herinao. Andriamanitra, zahay zanakao avy mitoetra anatinay. Andriamanitra, masina Ianao, feno ny herinao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Andriamanitra, zahay zanakao tonga izahay mitsaoka Anao. Andriamanitra, masina Ianao, feno ny afonao. Andriamanitra, zahay zanakao, masina Ianao, tena masina. Andriamanitra, eto ny afonao, amasino aho, amasino aho. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatreha. Misaotra amin'ny fanatrehana. Digne de toute gloire, digne de louange. Alléluia. Papa, nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Nous sommes dans ta présence. Fais tomber, oh, ta pluie, qu'elle envahisse ma vie. Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie. Papa, oh. Papa, Papa, oh. Papa, Tu es digne, Papa, oh. Papa, C'est toi que je désire, Jésus. Papa, oh. Alléluia. Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie, Jésus. Ouvre tes écluses en abondance. Fais tomber ta pluie sur ma vie, Papa, oh. Papa, Alléluia, Papa, oh. Papa, Tu es digne, Papa, oh. Papa, C'est toi que nous désirons, Jésus. Papa, oh. Papa, Oh oui, Papa, Tu es digne d'adorer, Papa. Tu es digne, Papa. Tu es digne, Seigneur. Tu es digne d'exalter. Tu es digne d'adorer, Papa. Toi qui es au-dessus de tout, Papa. Tu es au-dessus de tout, Seigneur Jésus. Oh, Rabashika Rababa. Hallelujah. Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra. Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra izao rehetra izao Ianao. Andriamanitra andolian'ny lohalika rehetra. Andriamanitra masina, Andriamanitra mahery. Tsisy tahaka Anao, tsisy azo oharina aminao. Misaotra Anao aho Jesosy amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainako. Na ny tsara na ny ratsy, esaorako Anao izany Dada malala ô. Satria tsisy azo oharina aminao. Tsisy azo oharina aminao Dada ô. Tu es au-dessus de tout, Seigneur Jésus. Tu es au-dessus de tout, Papa. Tu es au-dessus de tout. Iza no afaka hiady aminao rehefa ianao no miasa? Iza no afaka hatohitra anao rehefa ianao miditra tsehatra Andriamanitra? Tsisy mahatohitra. Tsisy mahatohitra. Andriamanitry ny Abrahama, Isaka et Jakoba. Mon Dieu, mon roi, Yahweh. Alléluia. Dieu d'amour, Dieu de miséricorde. Je te loue, Seigneur. Je te glorifie ton nom. Je te glorifie ton nom. Haleloia. Mangataka ny Fanahinao Masina Jesosy Kristy. Mangataka ny Fanahinao Masina hitarika an'izao fotoana izao. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina manatreha. Fanahy Masina avy. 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 Fanahy Masina midina. Fanahy Masina midina. Fanahy Masina manatreha izao fotoana izao Dada malala. Fanahy Masina ianao no lehibeko, ianao no patronko, ianao no mpitarika ahy Fanahy Masina. Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina amin'izao trano izao. Midina Fanahy Masina ao ato anatiko. Midina Fanahy Masina ao fa zanakao aho. Midina Fanahy Masina. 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 Midina Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina, mameno anay, mameno anay Fanahy Masina, mameno anay Fanahy Masina, mameno anay Fanahy Masina. Fenoy ianao ao Fanahy Masina, fenoy ianao ao Fanahy Masina, fenoy ianao ao Fanahy Masina, fenoy ianao Fanahy Masina, tiana Fanahy Masina. Tiana Fanahy Masina, Tiana Fanahy Masina, henoy Ianao izay Fanahy Masina. Ianao ilay namanay akaiky Fanahy Masina. Tariho aho Fanahy Masina. Tariho amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina. Tariho amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina. Tariho amin'ny fanatrehanao, tariho amin'ny fanatrehanao Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Fibebahana antsika, haleloia, hifona amin'izay rehetra nataontsika tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ity andro androany ity, ka mety nampisaraka antsika taminy, tamin'ny fitenintsika, tamin'ny fijerintsika, tamin'ny fieritreretantsika, tamin'ny fontsika. Dada malala, Rainay tsara indrindra any an-danitra Ianao. Ianao ny andolian'ny lohalika rehetra. Eo aminao izay no mandohalika amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy. Tia aho Jesosy ô. Mandohalika, mifona, mibebaka eto anatrehanao ny amin'ny tsy fahamendrehako, ny amin'ny tsy fahatanterahako Jesosy. Mpanota tsy mendrika Jesosy, miovaova Jesosy. Hifona mibebaka eto anatrehanao aho Tompo malala ô. Hankany amin'iza moa Jesosy ô, tsy manana afa-tsy Ianao. Ary Ianao irery ihany Jesosy ô no Tompoko sy Mpanjakako. Jesosy ô, mifona amin'ny toetrako, mifona amin'ny fihetsiko, mifona amin'ny fijeriko, mifona Jesosy ô, ny amin'ny foko, mifona Jesosy malala ô, ny amin'izay rehetra ny teny naloakan'ny vavako Jesosy ô. Miota tsy nahy. Ny ota nanokatra ny varavarana, nisy ny varavarana nisokatra dia ibebahako fonako eto anatrehanao Jesosy. Mamindrà fo amiko, mamelà ahy Jesosy. Mamelà ahy Jesosy amin'ny tsy fahamendrehako. Fona Jesosy ô. Fona Jesosy ô. Fona Dada malala. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona Dada malala. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Mitrafo aminay Dada. Mitrafo aminay Jesosy. Mitrafo aminay. Mitrafo aminay Jesosy a. Hanota tsy mendrika izahay. Iovaova izahay Jesosy ô. Iovaova izahay Dada malala ô. Fona izay. Fona Jesosy aho fa misaraka aminao isan'andro, minitra, segondra. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Fona Dada malala. Fona Jesosy malala. Fona fa mpanota tsy mendrika. Fona fa mpanota tsy mendrika Jesosy. Mamelà ny heloka Jesosy. Mamelà ny heloka Dada. Tompo malala. Fona Jesosy manetry tena eto anatrehanao. Tsy tanteraka Jesosy. Fona Jesosy ô. Ny amin'ny ankohonako, ny amin'ny zanako, ny iray tampo amiko. Ray aman-dreniko hifonako eto anatrehanao Jesosy ô. Fona Jesosy ô, amin'ny hadalana vitan'izy ireo tsirairay avy tsy araka ny sitraponao. Ny zanakay Jesosy ô, tsy fantatray izay ataony na izy mandeha aiza na aiza izy Jesosy ô. Ianao mahita, Ianao mahalala, mifona Jesosy ô, mifona Tompo ô. Jesosy ô, fona Tompo ô. Misy ny mbola voafaritra amin'ny fisotroana toaka, fijangajangana, finimbana amin'izao fiainana izao. Ianao Jesosy ô mahay manafaka an'izy ireo. Fona ihany koa ny amin'ny fahotan'izao tontolo izao Jesosy ô. Ireo izay mbola very, ireo izay mbola ao anatin'ny fiainan-dratsy, fisotroana toaka, fijangajangana, fangalaram-badin'olona. Jesosy ô mifona Dada ô. Mifona Jesosy. Fona Tompo. Fona Jesosy. Mindrafo Jesosy. Mindrafo Jesosy. Haleloia. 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 Afaka ny ran'i Jesosy tsika hanadio antsika ny rany, ny rany tao Kalvary, ny rany tao Kalvary no manadio antsika, manasa antsika. Haleloia. Jesosy malala ô, manantona anao aho Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô, mangataka ny ranao, mangataka ny ranao Jesosy hanadio ahy, ny ranao Jesosy hanasa, ny ranao Jesosy hanadio ahy, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ny ranao Jesosy no manadio. Ny ranao Jesosy ô no manasa, ny ranao Jesosy ô no manadio. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema, ilay ran'ny zanak'ondry tsisy kilema no manadio manasa, no manadio manasa. Sasao aho Jesosy ô, ho afa-keloka, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô no manadio ahy, ny ranao Jesosy ô manasa ahy, asao amin'ny ranao aho Jesosy ô, asao amin'ny ranao aho Jesosy ô, ny ranao manasa, ny ranao manasa, ny ranao manasa, ny ranao manadio ahy, ny ranao manadio ahy, ny ranao manasa, ny ranao Jesosy ô manasa, asao amin'ny ranao aho Jesosy ô, sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ny ran'ny zanak'ondry tsisy kilema. Manadio manasa, manasa ny ranao Jesosy ô. Ny masoko, ny lelako, ny sofiko, ny tanako, ny tongotro, ny molotro, ny foko. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny ranao aho Jesosy ô. Ilay ran'ny zanak'ondry, ilay ran'ny zanak'ondry manasa manadio ahy. Haleloia. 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 Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao manasa manomboka amin'ny voloko ka hatrany amin'ny faladiako. Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry, ran'ny zanak'ondry manadio manasa, ran'ny zanak'ondry manasa manadio ahy. Manadio an'ny ranao Jesosy. Manadio an'ny ranao Jesosy. Manadio an'ny ranao Jesosy. Haleloia. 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 Ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao, afafintsika amin'ny tranontsika ny toerana misy antsika ny ran'i Jesosy. Ranao Jesosy amin'izao trano izao, amin'ny fondation izao trano izao, ranao amin'ny atmosphère amin'izao trano izao, ranao Jesosy amin'ny rivotra iainana amin'izao trano izao, ranao Jesosy amin'ny varavarana, amin'ny varavarankely, amin'ny rindrina, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, Jésus, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô manodidina an'izao toerana izao. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy manadina. Ranao Jesosy izao toerana izao. Ranao Jesosy miaro manodidina izao video izao. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy. Ranao amin'ny toilette, ranao amin'ny chambre, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, mikoriana amin'izao toerana izao, amin'izao trano izao Jesosy, devant la porte, ra Jesosy, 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 ra Jesosy amin'izao toerana izao, ra Jesosy amin'izao trano izao. Tsisy ananan'ny fahavalo fahefana, tsisy ananan'ny fahavalo fahefana. Ianao no hiasa eto Jesosy, Ianao no hiasa eto, Ianao no hidina eto. Haleloia, diovy amin'ny ranao izao trano izao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy ny rindrina, diovy. Diovy amin'ny ranao varavarankely, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, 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 ranao Jesosy amin'izao toerana izao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy hiasa hanadio eto, hiaro anay, hiaro anay ny atmosfera rehetra amin'izao trano izao. Ranao Jesosy, ranao Jesosy amin'izao quartier izao, ranao Jesosy manodidina an'izao toerana izao, eny amin'ny ranomasina, eny amin'ny rivotra, ranao Jesosy eny an-dalambe, ranao Jesosy any an-tsena, ranao Jesosy any amin'ny bureau samihafa, ranao any amin'ny hopitaly, ranao Jesosy any anelakelan-trano rehetra, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy amin'izao tafontrano izao, ran'i Jesosy amin'izao fondation izao trano izao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, mikoriana ny ranao Jesosy, mikoriana ny ranao Jesosy, mikoriana ny ranao Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra ny amin'ny ranao. Misaotra Jesosy. Haleloia. Dera Anao, misaotra Anao zahay Misaotra Anao zahay iainay tsara noho ny soratra onao taminay ankalaza Anao zahay hirainay tsara Misaotra Anao zahay Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Andriamanitra ô, Ray ny kamboty Anao, miahy ny tsy ampy, miahy ny tsy manana. Haleloia, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, misaotra Jesosy, fitantaranao sy ny fiahianao anay isan'andro. Haleloia. Misaotra Anao Ray, ilainay tsara noho ny soratra onao taminay. Ankalaza Anao Ray, ilainay tsara misaotra Anao Ray. Misaotra Anao Ray, ilainay tsara noho ny soratra onao taminay. Ankalaza Anao Ray, ilainay tsara misaotra Anao Zahay. Misaotra Anao Zahay. Misaotra Anao Zahay. Haleloia. Haleloia. Hatramin'ny fangatahan'ny Fanahy Masina antsika, fanomezantsika voninahitra ny Fanahy Masina, efa eto Izy manatrika antsika. Haleloia. Digne, Seigneur Jésus, tu es. d'être adoré. Alléluia. Jesosy. Tu es digne, Papa. À jamais tu es le roi des rois. Tu es digne. Qui est digne. Seigneur Jésus. Tu es digne d'être adoré de tous nos cœurs. Nous te chantons. À jamais tu es le roi des rois. Tu es digne. Tu es digne. Jésus. Seigneur Jésus. Tu es digne. Tu es digne d'être adoré. Adoré. De tous nos cœurs, nous te chantons. À jamais. À jamais tu es le roi des rois. Tu es le roi des gloires. Prince de la paix, oh Jésus. Tu es le roi des rois. Tu es le prince de paix, Yahweh. Tu es digne de louange, Yahweh. Alléluia. Fanahy Masinao, mila anao izahay. Fanahy Masinao, mangetaheta anao izahay. Fanahy Masinao, maniry anao izahay. Mangetaheta hahita anao, mangetaheta hihaona aminao. Fanahy Masinao, midina eto ianao. Midina hanamasina zao toerana zao. Midina hanamasina anay tsirairay avy zay tonga eto. Fanahy Masinao, avy. Mon ami fidèle, namako akaiky ianao. Ianao le mpanolo-tsaina, ianao le mpananatra, ianao le mpitarika. Fanahy Masinao, avy, Fanahy Masinao. Fanahy Masinao, avy. Oh Papa, avy. Avy, Fanahy Masina. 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 Fanahy Masina, mila anao aho. Mila anao aho, Fanahy Masina. Seigneur Jésus, j'ai besoin de toi. Mila anao aho, Fanahy Masina. Mila anao aho, Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy anao aho. Tsy manana afa-tsy anao aho, Fanahy Masina. Tsy manana afa-tsy anao aho, Fanahy Masina. Fanahy Masina, avy. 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 Midina, Fanahy Masina. Midina, Fanahy Masina. Midina, Fanahy Masina. Midina, Fanahy Masina amin'izao toerana izao. Midina, Fanahy Masina. Midina, Fanahy Masina. Te chantons, à jamais tu es le roi des rois, le roi des rois, il est de louange. Alléluia. Misaotra, Fanahy Masinao, fa eto ianao. Misaotra, Fanahy Masinao, fanatrehanao sahady amin'izao fotoana izao. Misaotra, Fanahy Masinao. Misaotra, Fanahy Masinao. Misaotra, Fanahy Masinao. Misaotra, Fanahy Masinao. Rabasheka rababababa. Dina, Fanahy Masinao. Feno izay tonga eto, Fanahy Masinao. Feno izay tonga eto. Eto amin'ny fanatrehanao zay. Eto amin'ny fiderananao zay. Eto amin'ny fanatrehanao zay, Fanahy Masinao. Mangetaheta anao zay, Dado. Mangetaheta anao zay, Fanahy Masinao. Alléluia. Alléluia. Tu es digne, tu es digne d'être adoré. Haleloia, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Hatramin'ny fiderana antsika, hidera amin'ilay Mpanjaka ny Mpanjaka. Il est digne d'adorer, il est digne de louange. Alléluia. Masina, masina ny Andriamanitra antsika. Mahery, mahagaga, mahery. Mendrika ho deraina. Alléluia. Mérite la gloire et tout honneur. J'élève mes mains pour t'adorer et je bénis ton Saint-Nom. Tu mérites la gloire et tout honneur. J'élève mes mains pour t'adorer et je bénis ton Saint-Nom. Car tu es grand, tu fais de si grands miracles. Il n'y a Manao pas miracle ianao amin'ny fiainanay Dada. Alléluia. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Tu es grand, tu fais de si grands miracles. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Nul n'est comparable à toi. Et tout honneur, Je lève mes mains pour t'adorer et je bénis ton tu Saint-Nom. mérites et tout honneur. Je lève mes mains pour t'adorer et je bénis ton Saint-Nom. Tu fais de si grands miracles. Il n'y a personne Il n'y a pas de Dieu comme toi. qui peut se comparer à toi. Il n'y a pas de Dieu Non, comme toi. non, non, Tu es grand, tu fais de si grands miracles. Jésus, Il n'y a pas de Dieu comme toi. Dieu comme toi. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Tu es grand, tu fais de si grands miracles. Il n'y a pas de Dieu comme toi. Sur la terre, qui est comme toi. Tu m'as choisi. Jésus. Oui, je le vois. Élevé parmi le peuple, assemblé pour l'adorer. Oui, je le vois. Oui, je le vois. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour toujours. Oui, je le vois. Oui, je le vois. يوتيوب بريميوم هو يوتيوب بدون إعلانات وتطبيق يوتيوب ميوزك معا. اشتراك واحد تطبيق. Élevé parmi le peuple, assemblé pour l'adorer. Oui, je le vois. Oui, je le vois. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour toujours. Oui, je le vois. Oui, je le vois. Oui, je le vois. Élevé par tout le peuple, Misaotra ny anaranao. assemblé pour l'adorer. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianana masina. Tu es assis sur le trône, Papa. Tu es assis sur ton trône, Yahweh. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour Alléluia. toujours. Oui, je le touche. Shikara baba baba. Karabo, shikara baba baba baba. Karabas, karabos, karabo baba baba baba. Harias, karabos. Karabo baba baba. Karabo. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour toujours. Il est présent. Karabos, karabo. Karabos, karabo. Shikarababababababa. Harabas, karabas. Harabas, karabas, karababababa. Harabas, karabababababa. Harabas, karabas, karabababa. Il m'a touché. Il m'a touché. Il m'a touché. Hosanna, Hosanna, Hosanna l'agneau. Hosanna, Hosanna l'agneau. Hosanna, Hosanna l'agneau. Maraboshe karia baba baba baba. Hosanna l'agneau. Hosanna l'agneau. Hosanna lui qui est assis sur son trône. Hosanna celui qui est assis sur son trône. Tiana l'agneau, Tiana l'agneau, Tiana l'agneau, Tiana l'agneau, Tiana l'agneau, Vaillant héros. Tiana l'agneau. Alléluia. Ayo. Arabo. Arabo. Assemblés pour l'adorer. Vaillant Vaillant héros. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne Toujours. Alléluia. Mes yeux ont vu l'agneau, mon Seigneur sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon héros sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon papa sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon amour sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon Seigneur sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon Jésus sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon amour sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon sauveur sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon amour sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, Elohim sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon papa sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon sauveur sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, Elohim sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon amour sur son trône. Alléluia. Mes yeux ont vu l'agneau, mon papa sur son trône. Misaotra Jesosy. Misaotra anao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianany masina. Nous t'adorons, Papa. Nous t'adorons, Yahweh. Nous t'adorons, Seigneur. Nous t'adorons, Yahweh. Alléluia. Jésus, mon Jésus, mes yeux. Oh, l'agneau immolé. Petit agneau immolé, Papa. Alléluia. Si la mer se déchaîne, si le vent souffle fort. Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Jéhovah est son nom. Puissant guerrier, Fort dans les combats, Jéhovah est son nom. Puissant guerrier, fort dans les combats, Jéhovah est son nom. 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 Puissant guerrier, oh, dans les combats. Jésus, tu es fort dans mes combats, Seigneur. Tu es fort, Seigneur. Qui est la force comme toi? Personne. Personne. Alléluia. Puissant guerrier, puissance, ta puissance est grande, ta puissance est forte. Alléluia. Puissant guerrier, fort dans les combats, et mon son nom. Puissant guerrier, dans les combats, Jéhovah est son nom. El Shaddai El Shaddai El Shaddai Elohim, Shaddai, Adonai, Adonai. El Shaddai son nom. Son Alohan'ny handrenesantsika ny tenin'Andriamanitra. Manaraka hira tsika. Manaraka hira tsika. Hanomanantsika ny fo amam-panahintsika, hanomanantsika ny fo amam-panahintsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Miala tsiny an. Merci Jésus pour ta grâce. Éternel, que la gloire te revienne en ce jour. Béni sois-tu, qui est comme toi, Éternel. Gloire à toi seul, l'unique, incomparable. Béni sois-tu, Jésus. Béni sois-tu, Éternel. Merci Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler, Jésus. Il n'y a aucun autre Dieu qui peut t'égaler, Jésus. Oh, la gloire à toi. La gloire. La gloire à Jésus. La gloire à Jésus. Sois-tu Jésus-Christ de Nazareth. Tu es le Dieu. Tu es le Seigneur des Seigneurs. Sur la terre, tu es le Dieu. Dans les eaux, tu es le Dieu. Dans le ciel, tu es le Dieu. Dans tout l'univers, tu es le Dieu des dieux. Gloire à toi seul, Éternel. Tu la mérites, Jésus-Christ de Nazareth. Bénis tout cela, Éternel, mon Dieu, mon roi. Jésus-Christ de Nazareth, que la gloire te revienne. Merci Seigneur. Béni sois-tu Jésus. Amen. La gloire à Jésus. Le Dieu vivant. La gloire à Jésus. Tu m'as libéré. La gloire à Jésus. Tu m'as racheté. La gloire à Jésus. Gloire à toi, mon Dieu. La gloire. Manaraka hira anankiray tsika dia miditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Alléluia. Viens, Esprit de Dieu. Fais-nous sentir ta présence pleine d'amour et de force. Donne à l'âme abattue une nouvelle fraîcheur. Descends, oh, pluie abondante, pour la flot dans notre vie. Comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, réveille mon être entier par ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force, comme le chandelier dans les lieux saints, Saint-Esprit, éclaire mon âme, réveille mon être entier par ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi et dans l'assemblée, une huile fraîche. Réveille mon être entier par ta puissance. Esprit de Dieu, Esprit de force. Ce n'est ni par la force, ni par la puissance, mais par mon esprit, dit le Seigneur. Plaçons la pierre au milieu des acclamations. Grâce, grâce, le montagne tombe. Saint-Esprit de Dieu, déverse sur moi. De l'huile fraîche, Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. Thank you. Aleloia, aleloia. Hivavaka antsika. Hametraka ny tenin'Andriamanitra eo am-pelatanany satria izy no tompon'ny teny, antsika dia fitaovana fotsiny ihany. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra mankalaza anao midera anao indray nahatratra ity andro androany ity izay Tompo ô, ary ihany koa Jesosy ô mbola hafana hizara ny teninao indray, hisakafo ny teninao izay amin'ity andro androany ity Jesosy ô, mangataka ny fanahinao masina aho Dada ô. Mangataka ny Fanahinao Masina Jesosy ô, hidina eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hiteny eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hanendry ny lelako. Apetreo ambany dia ambany, ambany aho Jesosy. Foano ny fisainana tsy avy aminao. Foano ny fiteny tsy avy aminao. Foano izay tsy nambolenao Jesosy ô. Rakofo amin'ny ranao masina aho Jesosy ô. Aoka ny fahavasatana Jesosy izay mitady hanelingelina anay. Jesosy ô dia efa doro amin'ny ranao, doro amin'ny afonao. Fa aoka ianao Jesosy nanatrika eto ny afonao. Ny afon'ny lanitra hidina eto hanarona anay tsirairay avy. Ny flesy rehetra alefan'izy ireo, ny zana-tsipìka rehetra alefan'izy ireo dia efa doranay amin'ny afonao. Koa midina Fanahy Masina mitenena aminay, midina Fanahy Masina ao manatreha anay. Aoka aho tsy izaho no hita fa Ianao Jesosy ô. Ny halebiazanao no hita eto Jesosy ô. Ny halebiazanao no hiseho eto Jesosy malala ô. Aoka koa Ianao Jesosy ô, ny hanome révélation anay amin'ity andro androany ity izay tianao ambara satria Ianao Fanahy Masina no mpitarika, Ianao Fanahy Masina no manome tolo-tsaina. Koa mitenena Fanahy Masina ô, tendreo ny lelako, hosoro ny lelako ny hosotrinao Fanahy Masina ô, hosotra ny Fanahy Masina ô, hosotra ny Fanahinao Masina, hidina hampiteny ahy eto. Misaotra Jesosy. Ianao ihany koa ny hikasika ny vahoakanao. Handray ny teny fa tsy ho mpihaino fotsiny ihany. Mankasitraka anao izay Jesosy malala. Aleloia. Amen, amen, amen. Hitantsika farany ny tenin'Andriamanitra fa raha izay raharahantsika omaly an. Dia momba ny lela, momba ny lela, androany indray tsika hijery momba ny fisainana. Amin'io fisainantsika io izany. Misy ny fisainana positif, misy ny fisainana négatif. Amen. Fa moa ve avy amin'Andriamanitra daholo ireo fisainantsika ireo? Na positif izy na négatif, moa ve avy amin'Andriamanitra? Inona no manambara an'izay? Manambara an'izay ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Hojerentsika ao amin'ny Isaia toko faha-55 andininy fahavalo. Ny fi, azafady, Isaia toko faha-55 andininy fahavalo. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy fa ny fihevitro tsy fihevitrareo. ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako, hoy Jehovah. Averiko indray mandeha. Fa ny fihevitro tsy fihevitrareo, ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako, hoy Jehovah. Amen. Aleloia, aleloia. Jesosy izany miteny amintsika ny amin'ny fihevitrany, ny amin'ny fisainany. Zava-poana ny fisainantsika olombelona io raha tsy Jesosy no mitarika antsika, raha tsy Jesosy mitoetra amin'io fisainantsika io. Indraindray tsika matetika zany dia isika isika no no miezaka zany mandeha araka ny fisainantsika. Mihevitra zavatra anankiray tsika ohatra hoe raisiko ohatra hoe hamboatra trano ohatra aho, hamboatra trano aho dia mieritreritra an'ilay trano hoe izaho hahavita an'io ataoko an'izao, ataoko an'izao, ataoko an'izao. Amen. Dia iny zany le fisainanao iny, iny fisainanao maha olombelona anao, dia ianao miezaka hahavita an'iny fa indraindray zany ataonao le izy atao atao dia misy tsy vita, misy mijanona eny antenantenany, ohatr'izay zany le fihevitra antsika olombelona. Indraindray ihany koa tsika ohatra hoe mieritreritra zavatra zany hoe hanao an'izao aho, hivarotra aho, hividy tôbila aho, hanao an'izao aho. Izay zany le fisainantsika olombelona, le fihevitrantsika olombelona. Ilay fihevitrantsika io zany raha vao tsy apetraka antsika amin'ny Tompo, tsy haintsika eo amin'i Jesosy, dia indraindray izay mahatonga le obstacle, tsy tanteraka le zavatra ataontsika, tsisy tanteraka ny zavatra saintsaintsika, eritreretintsika. Na raha vita an'iny tsika, mety ho vita ihany le zavatra fa misy foana olana na problème. Satria nahoana? Satria tsy napetraka antsika tamin'i Jesosy. Misy izany hetahetantsika, fisainantsika, fieritreretantsika, zavatra irintsika ataontsika dia mila entintsika eo amin'i Jesosy. Entina eo amin'i Jesosy ilay izy. Jesosy, sitrakao ve hanaovako an'ity zavatra ity? Avy aminao ve hanaovako an'ity zavatra ity? Dia entinao am-bavaka. Dia ny Tompo manome tolo-tsaina anao amin'izay fotoana izay. Ny fisainantsika olombelona dia tsy fisainana avy amin'Andriamanitra, izay ilay hoe fihevitro izy tsy fihevitrareo. Mazava ny tenin'Andriamanitra. Ary ny lalanareo kosa tsy mba lalako, hoy Jehovah. Ny lalanao io tsy lalan'Andriamanitra. Io fisainanao io tsy fisainana avy amin'Andriamanitra. Zay izany ny angatahantsika hoe ny Tompo no hanjaka amin'ny tenantsika rehetrarehetra. Zay mahatonga antsika mangataka Jesosy hanjaka amin'ny fisainantsika, amin'ny lelantsika, amin'ny masontsika, amin'ny sofintsika. Fa rehefa avelantsika hanjaka izy ao am-pontsika dia lavorary izay rehetra ataontsika. Voalazany izany ao amin'ny ohabolana. Haleloia. Tsy lavorary mihitsy izy, tsy tanteraka, matetika tsy tanteraka ny zavatra irintsika satria nahoana? Tsika tsy nametraka azy eo amin'i Jesosy. Amen. Fa raha ny fiezahantsika zany miezaka, miezaka, miezaka antsika, na dia hiezaka toy inona antsika zany, rehefa tsy ankasitrahan'Andriamanitra io dia tsy ankasitrahany, rehefa tsy avy aminy io dia tsy avy aminy. Haleloia. Amen. Misy fotoana naka ohatra, naka ohatra ohatra hoe, ohatra izany ianao hoe za hanao dokotera, za hanao ingénieur, zaho hanao an'izao, zaho, zay le fisainantsika olombelona. Fa ny fisainan'ny Tompo mety tsy zay aminao. Haleloia. Tsika zany mila mandeha foana mangataka amin'ny Tompo, Omeo ahy Jesosy ô ny fisainana avy aminao, anjakao ny fisainako mba ho fitarihan'ny Tompo, fitarihan'ny Fanahy Masina zany no manjaka amin'ny fiainantsika. Amin'izay fotoana izay ianao tsy mandeha araka ny lalanao satria rehefa antsika zany tsy mandeha araka ny lalana sy ny sitrapon'ny Tompo sy ny fihevitrany dia diso lalana antsika zay. Aleloia. Misy fotoana nitenenako eto hoe mamako te hanao inona ny zavatra nirian'ny mamako tao anatin'ny fisainany, fieritreretany, ny fihevitrany dia hoe hanao dokotera izy. Ohatra raisiko azontsika zay ny tena zavatra niriany. Fa hoy izy ny Tompo hoe ianao nantsoiko hanao ny asako. Izay ilay hoe fihevitrao tsy mba fihevitr'Andriamanitra. Eto tsy lafiny négatif akory eo, tsy négatif fa positif izao ambarako antsika izao, zavatra positif izany, zavatra hoe hitanao fa mety amin'ny fiainanao izany, no saintsainao tianao hatao, kanefa ilay izy tsy avy amin'Andriamanitra, kanefa ilay izy tsy eken'Andriamanitra. Izay nakaiko ohatra ny mamako teo hoe izy nieritreritra hanao dokotera ary satria izy intelligent be tany am-pianarana, nahay. Premier élève, premier élève, niaiky ny mpampianatra, dia hanao dokotera izy. Fa hoy Jesosy, tsy dokotera hoy izy ny niantsoako anao, fa hanao pasitera, hanao ny asako. Alléluia. Ka zay zany matetika zany ny fiainantsika, mety tanteraka ihany ny zavatra fisainanao, fa ratsy ny hafanany rehefa avy eo satria tsy araka ny sitrapon'ny Tompo. Tsy izay izany no mission-nao voasoratra ao an-danitra ao. Tsy izay izany le mission niantsoan'ny Tompo anao. Tsy izay izany tanjona ny tian'ny Tompo amin'ny fiainanao. Ka zay matetika zany ratsy fiafara satria tsy araka ny sitrapon'ny fihevitr'Andriamanitra tamin'ny namoronany anao no zavatra miseho amin'ny fiainanao. Amen. Satria tsika vao miforona, vao miforona tsika dia efa fantatr'Andriamanitra ny rehetrarehetra momba antsika hatramin'ny niafarantsika sy ialantsika amin'ity tany ity. Fantatry ny dia rehetra alehantsika ho lalovantsika, dia izay mahatonga antsika mangataka foana ny fihevitra avy amin'Andriamanitra, fisainana avy amin'i Jesosy, fa tsy amintsika izany. Haleloia. Amen, amen, amen. Jerentsika izay lafiny positif izay izany. Tsika zany tsy afaka mandeha araka ny herin'ny tenantsika. Tsy tokony handeha araka ny herin'ny tenantsika tsika. Fa mila foana mandeha araka ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Amen. Haleloia. Hovakintsika ny tenin'Andriamanitra. Ato amin'ny Matio. Matio toko voalohany. Matio toko voalohany vakintsika. Andininy faha-18. Ka hatramin'ny faha-25. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, ny nilazan'ny anjely tamin'i Josefa fa ny Fanahy Masina no nananan'i Maria anaka. Ary ny nahaterahan'i Jesosy Kristy dia toy izao, rehefa nanaiky Maria renin'i Jesosy. ho fofombadin'i Josefa, raha tsy mbola nivady izy fa dia hita fa nitoe-jaza avy tamin'ny Fanahy Masina izy. Ary Josefa vadiny, izay lehilahy marina sady tsy ta hanala baraka azy, dia nikasa hametraka azy mangingina. Fa raha mbola nisaina izany izy, indro nisy anjelin'ny Tompo niseho taminy tamin'ny nofy ka nanao hoe, Ry Josefa zanak'i Davida, aza matahotra hampakatra an'i Maria vadinao, fa ny zaza ao an-kibony dia avy amin'ny Fanahy Masina. Ka hiteraka zazalahy izy, ary ny anarany hataonao hoe Jesosy, fa izy no hamonjy ny olony ho afaka amin'ny fahotany. Ary izany rehetra izany dia tonga mba hahatanteraka izay nampilazain'ny Tompo ny mpaminany hoe, Indro ny virjina hitoe-jaza ka hiteraka zazalahy, ary ny anarany hataon'ny olona hoe Imanoela. Izany hoe raha adika Andriamanitra amintsika, amintsika Andriamanitra. Ary Josefa rehefa nahatsiaro tamin'ny torimasony dia nanao araka izay nandidian'ny anjelin'ny Tompo azy ka nampakatra ny ka nampakatra ny vadiny ary tsy nahalala azy izy mandra-piterany zazalahy ary ny anarany nataony hoe Jesosy. Aleloia, aleloia. Mahafinaritra ny tenin'Andriamanitra. Aleloia. Eto dia tantaran'i Maria sy Josefa. Maria dia vehivavy natahotra an'Andriamanitra, Josefa mpanompon'Andriamanitra ihany koa. Izany hoe olom-boahosotra izany ireo. Dia hitantsika fa nifankatia izy ireo. Mikasa hanambady azy Josefa, hanambady an'i Maria. Inona anefa ny zavatra nitranga? Ny zavatra nitranga, bevoka Maria. Dia noho ny zavatra izay izany, nahataitra an'i Josefa hoe fa ahoana za hanambady azy amin-dry zareo mbola tsisy n'inon'inona fa mitoe-jaza Maria. Dia ny fisainan'i Josefa izany, ny fieritreretan'i Josefa izany dia hoe zavatra. Ahoana ilazaiko azy hoe nahoana Maria no bevoka, izany hoe zanany hoe tsy nanaja azy na nanala baraka azy, dia izy anefa tsy te hanala baraka an'i Maria, dia saika hoe hametraka an'i Maria mangingina, tsy hanambady azy. Io fisainantsika io hitan'Andriamanitra, fantany, fantany io fisainantsika tsirairay avy io. Io fisainanao io fisainako io. Inona ny zavatra saintsainintsika andro aman'alina amin'io fisainantsika io? Io dia efa efitra ihany koa mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Raha vao tsy mitandrina antsika amin'ny fisainantsika. Fisainantsika io tena hoe indrindra antsika efa nandray an'i Jesosy, efa mandeha araka ny sitrapony izany, dia amin'io fisainana io no idiran'ny fahavalo ihany koa. Amin'io fisainana io no idiran'ny fahavalo. Ka mila mitandrina sy miambina antsika amin'ny fisainantsika andro aman'alina. Josefa nikasa hametraka an'i Maria mangingina. Izay no lazaintsika tery am-piandohana hoe ny fihevitrareo izy Tompo fihevitro tsy mba fihevitrareo izy Andriamanitra. Ny fihevitr'Andriamanitra tsy fihevitra antsika. Josefa te hametraka azy mangingina fa hitan'Andriamanitra izany. Fantany. Fantany tao amin'ny fieritreretany sy ny fisainan'i Josefa fa niady tsaina mafy Josefa fa ahoana ity vadiko ity no bevoka. Dia saika hametraka an'i Maria izy. Izany hoe ny lalana, ny, ny, ny sitrapon'Andriamanitra izany tamin'izy ireo dia ny ho mpivady. Avy amin'izy ireo ny nivoahan'i Jesosy. Kanefa te hiala amin'izay lalana izay, Josefa teto saika hiala amin'izay lalana izay izy. Saika hiala amin'izay lalana izay. Satria saika hanaraka ilay fisainana. Io fisainantsika io izany mamitaka antsika, mamitaka antsika io fisainana io. Raha vao tsika tsy mangataka amin'i Jesosy hoe omeo fisainana avy aminao aho, omeo fieritreretana avy amin'ny Tompo izany, fihevitra avy amin'ny Tompo. Fisainana avy amin'i Jesosy. Inona no fisainanao? Inona ny zavatra eritreretinao? Fa mety hampisaraka anao amin'Andriamanitra io na dia hoe zavatra heverinao fa hoe zavatra positif. Na dia hoe positif ary ilay izy efa tsy efa tsy ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra dia mivily amin'ilay lalana izay hitondrany anao ianao. Satria izany amin'ny destination itondran'ny Tompo antsika io dia Izy no mitarika, Izy no mitarika antsika hahatonga amin'ilay toerana. Fa raha vao miala amin'iny izay ianao dia miala amin'ilay programany sy izay sitrapony tiany hitondrana anao. Ka teto izany Josefa saika hoe saintsaina hametraka an'i Maria. Le fisainany tao izany, le fisainan'i Josefa tao hametraka an'i Maria. Alléluia. Zay le plan Satana zay. Misy ny plan Andriamanitra ao amin'ny fiainantsika dia miditra Satana, miditra Satana mitady hamily antsika. Eto izy dia saika hamily an'i Josefa hiala amin'i Maria. Amin'ny fisaina hoe fa ahoana Maria bevoka, ahoana Maria. Normal ny maha olombelona. Fa izay mahatonga an'Andriamanitra miteny hoe ny fihevitro tsy mba fihevitrareo. Amina olombelona dia mieritreritra na ah, tena tsy mety amiko mihitsy hanambady an'ity olona ity fa ahoana izy bevoka. Izay mahatonga antsika hoe raha ohatra ka bevoka manala zaza, manala zaza, manala zaza. Izay ny fihevitrao maha olombelona anao fa iny anefa mety zaza haterakinao firy, firy programan'Andriamanitra amin'ny zaza aterakinao ohatra ray na roa. Dia raha nesorinao iny zaza iny izany, ohatra hoe ray izao no voasoratra ao an-danitra ao, ny voasoratra ho zanakinao, ianao nefa nanala zaza mandeha amin'ny fisainanao ihany hoe esoriko ity fa za bevoka zaho, zaho bevoka tsy manala, sitraponao ilay izy. Fa za bevoka tsy manambady. Eo eo amin'izay rehefa tonga ny fanambadiana, mitady zanaka amin'izay tsy tonga ilay zanaka. Nefa ianao efa nanala ilay zaza izay efa hoe programan'Andriamanitra aminao mety ho zanakao anankiray ihany. Nefa ianao nanala zaza noho ny amin'ny fisainanao sy fihevitrao. Tsika zany tsy misy afaka mandeha araka ny sitrapontsika io na fisainantsika io fa manimba zavatra be dia be. Manimba ny programan'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Raha antsika mandeha araka an'io fisainantsika sy fieritreretantsika io. Haleloia. Izay nahatonga zany an'i Josefa teto zany. Nisaintsaina hoe hiala amin'i Maria izy. Tsy te hanala baraka an'i Maria aho, fa aleo izaho hisaraka aminy. Izay zavatra hitan'Andriamanitra. Satria ny programan'Andriamanitra dia izy roa mpivady. Ny fihevitr'Andriamanitra dia izy ireo no mpivady ho rainy sy renin'i Jesosy ara-nofo. Aleloia. Jesosy zany angatahantsika amin'i Jesosy mihitsy zany io fisainana io. Hoe mba ho fisainanao Tompo ny fisainako. Ny fihevitrao no fihevitro. Fa raha tsy izay tsika miala amin'ny chemin izay hitondran'ny Tompo izay tonga azy ny teny hoe ny lalanareo tsy mba lalako i Jehovah. Tonga ilay anjely niseho tamin'i Josefa. Aza matahotra izy hampakatra an'i Maria ho vadinao. Fa hitoe-jaza izy dia ny anarany izy atao hoe Jesosy izy hamonjy ny olona amin'ny fahotana. Nefa ny fihevitrany Josefa dia hanary an'i Maria. Fa tsy izay ny fihevitr'Andriamanitra, tsy izay ny fisainan'Andriamanitra aminy, tsy izay ny programa tanteraka ny zavatra eo amin'ny fiainana. Alléluia. Resaka positif zany teneniko eto hoe zavatra ohatra hoe zavatra eritreretinao amin'ny fiainanao, zavatra ataonao amin'ny fiainanao. Na io ary na izy positif, za eto mbola tsy miteny le négatif, misy ny tsy avy amin'Andriamanitra. Heverinao fa mety nefa tsy mety eo anatrehan'Andriamanitra. Inona moa ny antony? Satria tsika zany vao hiforona ao anatin'ny kibon'ny renintsika io dia efa fantatr'Andriamanitra. Efa fantany minitra segondra ho lalovantsika aty ambony tany, efa fantatry ny zavatra hiseho amin'ny fiainantsika tsirairay avy, amen, ka amin'iny fotoana iny izany vao eo ianao nanomboka nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainana, marina antsika nanana ny fiainantsika teo teo aloha mbola tsy nanana an'i Jesosy, fa manomboka eo ianao nandray an'i Jesosy, Jesosy amin'izay mi-conduit anao, Fanahy Masina amin'izay mitarika anao, Fanahy Masina amin'izay mametraka ny fisainany ao anatinao, fa raha vao miala an'iny ianao, miala amin'ilay chemin izay namoronan'Andriamanitra anao tao an-danitra ao hoe zao no lalana alehan'ity an, ohatra hoe Rasoa, zao no lalana andehanan'ity Rasoa ity an, dia mila tonga amin'io lalana io izy, io toerana io izy, mila tonga amin'ity toerana niantsoako azy sy nametrahako azy eo ambony, eny ambony tany izy. Amen. Dia mila ianao zany mangataka foana fisainana avy amin'Andriamanitra, fisainana avy amin'i Jesosy. Haleloia. Jerentsika ihany koa ny fisainana, ny fisainan'i Aiza re izy? Tena Andriamanitra apetraka ny Fanahy Masina ato anatiko. Eh. Ny fisainana tao amin'ny iza ty? I Sara vadin'i Abrahama. Sara. Inona ny zava-nisy tamin'io? Andriamanitra niseho tamin'i Abrahama. Andriamanitra niseho tamin'i Abrahama, niteny tamin'i Abrahama fa ianao dia hiteraka. Mitady azy. Hiteraka ianao ary ho be dia be ho izy ny taranakanao. Amen. Ho vakintsika ato amin'ny Genesisy. Jerentsika ato amin'ny Genesisy. Ato amin'ny Genesisy. Ahafantarantsika zany hoe le fisainana sy le fihevitra antsika. Io fihevitra antsika io zany an, indraindray mivily lalana antsika amin'le fihevitra antsika. Fa raha vao tsika tsy mangataka foana zany amin'i Jesosy hoe omeo ahy le fisainanao Jesosy, omeo ahy le fisainana avy aminao Fanahy Masina, dia mandeha amin'ny lalana tsy izy tsika. Zavatra eritreretintsika fa mety amintsika maha olombelona fa tsy mety eo anatrehan'Andriamanitra. Vakintsika Genesisy toko faha-15. Andininy faha-13. Vakintsika amin'ny andininy voalohany azafady. Genesisy toko voalohany andininy faha andininy voalohany ka hatramin'ny fahafito amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa afaka izany dia tonga tamin'i Abrahama ny tenin'i Jehovah tamin'ny fahitana ka nanao hoe, Aza matahotra ry Abrahama, izaho no ampinganao sy valim-pitia lehibe indrindra ho anao. Ary hoy i Abrahama, Jehovah Tompo ô, inona no homenao ahy, fa izao mandroso fahanterana nefa tsy manan-janaka? Ary ny ho tompony ahy dia ilay Eliezera avy any Damaskosy. Ary hoy koa Abrahama, Indro izaho tsy nomenao farandimby, ka indro ny anankiray amin'ny ato an-tranoko no handova ahy. Ary hoy, ary indro ny tenin'i Jehovah tonga taminy hoe, Tsy handova anao izany, fa izay haterakao dia izy no handova anao. Andriamanitra rehefa miteny izany dia tsy miova io teniny io, tsy mivadibadika io teniny io fa rehefa zay dia zay, rehefa eny dia eny izy, rehefa tsia dia tsia. Rehefa niteny anao izy nampanantena anao zavatra, rehefa niteny anao izy hoe zay, eto izy niteny an'i Abrahama hoe hiteraka anao, ny zanakao no handova anao izy. Ny naterakao. Dia nitondra azy nivoaka teo ivelany ilay izy ka nanao hoe, Jereo ange ny lanitra ka isao ny kintana, raha mahisa azy ianao. Dia hoy izy taminy, Ho tahaka izany ny taranakao. Ary nino an'i Jehovah izy ka dia nisainy ho fahamarinana izany. Ary hoy izy taminy, Izaho no Jehovah izay nitondra anao nivoaka avy tany Oran'ny Kaldeana mba homeko anao ity tany ity ho lovanao. Haleloia. Efa niseho tamin'Andriamanitra Abrahama tamin'io, nanambara aminy fa hiteraka izy, nanambara aminy fa raha vao hisanao ny kintana, raha vao hisanao io izy, dia io izy no taranakao. Dia rehefa taitra izany Abrahama, nisaina ilay zavatra hitany, ny zavatra nambaran'ny Tompo aminy. Tsika izany rehefa mpanompon'Andriamanitra, rehefa zanakan'i Jesosy, tsy mandehandeha fotsiny amin'izao. Haleloia. Fa mila antsika izany miandry foana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny fiainantsika. Apetraka amin'ny Tompo ao amintsika ny fisainana mba haninona mba ho tonga antsika amin'ilay lalana hitondrany antsika satria hoy izy teo raha namaky tsika Isaia 55 8 ny lalanareo izy tsy mba lalako. Ny lalanareo tsy mba lalako. Matetika ny lalantsika Tsy araka izay lalan'Andriamanitra izay. Raha hoy izy anao ity, izao ny ataoko, izao no ataoko, izao no ataoko. Aza manao programa alohan'Andriamanitra. Haleloia. Aza manao programa alohany fa izy foana avelao no hiteny aminao, hametraka ny fisainany ao aminao, ny fihevitrany ao aminao. Fa rehefa tarihin'ny Fanahy Masina antsika, apetrany io, apetrany ao anatinao mba tsy ho diso lalana ianao amin'ilay programany, amin'ilay itondrany anao. Fa rehefa lalana itondrany anao io, arahanao, tanteraka ianao amin'ny fiainanao, lavorary izay rehetra ataonao. Alléluia. Dia jerentsika amin'izay izany, satria Abrahama izany nijery ilay fahanterana. Nijery hoe za fa antitra, ahoana ihany za mbola tsy teraka. Alléluia. Ahoana ihany za mbola tsy teraka satria tsika olombelona maimaika, maimaika tsika olombelona. Genesisy toko faha-16 vakintsika. Ary Saray vadin'i Abrahama tsy mba niteraka, ary izy nanana mpanompo vavy Egyptiana, Agara no anarany. Ary hoy Saray tamin'i Abrahama, Indro efa tsy nanome zanaka ahy Jehovah, masina ianao, mivadia amin'ny mpanompo mpanompo vaviko, angamba hahazo zaza aminy aho. Dia neken'i Abrahama ny tenin'i Saray. Abrahama vao nahazo révélation ny tenenan'Andriamanitra ny amin'ny zanaka izay omeny azy. Eto izy nivadika nanaraka ny tenin'i Saraha. Nanaraka ny tenin'i Saraha. Nivily amin'ilay lalana programan'Andriamanitra le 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 fihevitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Dia hoy izy hoe, Miaraha izy amin'i Saray, azafady amin'i Agara mpanompoko vavy izy, fa azoko zanaka hoy izy avy aminy, satria ianao izy tsy miteraka. Nefa efa napetrak'Andriamanitra ao aminy hoe, natorony azy tsara hoe, kintana jereo io kintana io isao, fa ho tahaka an'io ny taranakanao. Haleloia. Le fisainana tao amin'ny Sarah zany nampivily le destination izay hitondrana. Indraindray le olona zany, raha vao tsika zany mihaino olona, mihaino conseil-n'olona, dia manimba zavatra maro. Fa aleo manaraka foana. ny fitarihan'ny Tompo. Manaraka foana ny fisainany, ny fieritreretany, Izy mametraka an'io ao anatinao dia araho. Na dia tsy eritreretinao na zavatra tsy tsy araka ny sitraponao ary io. Matetika zavatra tsy araka ny sitraponao, izay no sitrapon'Andriamanitra. Izay no fihevitr'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Alléluia. Le fisainan'i Sarah teto de hoe za tsy miteraka, tsy azo zaza, dia aleo teneniko Abrahama hiaraka amin'ny mpanompo vaviko io mba hahazoana zaza. Dia niteraka an'i Ismaël Agara. Dia heverin'i Sarah zany hoe Iny no zanany, iny izany no taranak'izy ireo. Nefa Andriamanitra efa niteny tamin'i Abrahama. Hitantsika, jerentsika an'i Josefa teo. Josefa tonga dia nanaraka, nanaraka an'ilay tenin'ny anjely izay niseho taminy. Fa Abrahama eto mbola nanaraka Nanaraka hevitra an'olona, hevitra ny vadiny. Tsika rehefa mpanompon'Andriamanitra, zanak'Andriamanitra, na io vadintsika io mety hampivily lalana antsika. Tsika zany namantsika dia Jesosy. Namantsika dia ny Fanahy Masina. Amen. Izy no namantsika, Izy no anontaniantsika, Izy no mitarika antsika, Izy no mampianatra antsika io. Izy no mametraka ny fisainan'Andriamanitra amin'ny fiainanao io ao anatinao. Eo amin'ny fisainanao, fieritreretanao. Mba ho tanteraka izay fikasany eo amin'ny fiainanao. Ah, hitantsika teto fa Hitantsika eto fa rehefa amin'ny farany eto izany, niteraka Agara an'i Ismaela, fa tsy izay ny sitrapon'Andriamanitra. Fa noho ny hoe izy niteraka tamin'i Agara izany dia neken'Andriamanitra ihany satria avy amin'i Abrahama. Fa Abrahama izany eto tsy nihaino ilay torolalana. Le lalana izay nitondran'ny Tompo azy, le lalana izay tokony hoe ahoana ilazako azy hoe le lalana hitondran'ny Andriamanitra azy amin'ny tanjona, amin'ny tanjona izany hahatonga ny taranany, ny taranany izay taranaka voafidy, dia niala amin'izay izy, fa noho ny izy hoe zanaka naterany dia nanaiky hoe reo Andriamanitra tsia fa. Raha vakintsika Genesis 17, resahantsika sy Genesis 17. Eto amin'ny andininy Genesis toko faha-17 andininy faha-17 dia nankoka Abrahama ary nitsiky dia nanao anakam-po hoe hiteraka va aho? izay efa 100 taona, ary hiteraka va Saraha, izay efa 90 taona? Ary hoy i Abrahama tamin'Andriamanitra, Enga anie ka, enga anie ka Ismaela no ho velona eo anatrehanao. Hitanao izay? Mbola mandeha ihany amin'ny fisainan'le fisainana maha olombelona, fihevitra maha olombelona hoe izay, enga anie ka Ismaela izy no velona eo anatrehanao. Tsy nino, tsy natoky an'Andriamanitra Abrahama. Mpanompon'i Abrahama, mpanompon'Andriamanitra. Fa le tsy fahatokiany, le tsy fi, tsy fanekeny an'le lalana hitondran'Andriamanitra azy hoe ianao a, ny zanaka naterakanao no handimby anao, no handova anao. Nefa izy niala amin'izay fa nandeha araka fisainana amin'ny maha izy an'izy ireo, izy mivady Saraha izy. Izay nahatonga azy niteraka tamin'i Hagara. Ary hoy Andriamanitra, Tsia fa Saraha vadinao hiteraka zazalahy aminao, ary ny anarany dia hataonao hoe Isaka. Haleloia. Tsia, hoy Andriamanitra, na dia efa niteraka an'i Ismaela ary izy. Tsy izay hoe ny Tompo, tsy izay hoe Tompo no programako aminao. Izay no lazaiko hoe ny tsika mbola tsy niforona ao an-kibon-drenintsika, efa fantatr'Andriamanitra, efa hoy izy Andriamanitra, efa programme-ny rehetrarehetra momba ny fiainantsika, ny lalana hitondrany antsika. Ka amin'io lalana io ianao izany tsy mangataka torolalana avy aminy, fisainana avy aminy, dia mandeha lalan-kafa. Izay mahatonga matetika tsy tonga amin'ilay toerana niantsoana antsika antsika satria mandeha amin'ny herin'ny tenantsika. Izay mahatonga antsika mangataka Fanahy Masina foana hitarika antsika, mpitari-dalana Fanahy Masina. Fa raha vao ny herin'ny tenanao an, tsy ho tonga mihitsy izany, tsy ho tonga. Mila manana faharetana miaraka amin'Andriamanitra, mila manana faharetana miaraka amin'i Jesosy. Fa jereo tsara 100 taona, 90 taona vao niteraka Abrahama, Saraha. Zay vao tonga ilay nandrasany azy. Ny 1000 taona amin'Andriamanitra mety indray andro. Ny indray andro amintsika 1000 taona. Ny taona, taonantsika, ny vaninandro iainantsika, ny calendrier-ntsika aty efa nitenenako an'izay, tsy calendrier-n'ny lanitra. Haleloia. Tsia, fa Saraha vadinao hiteraka zazalahy aminao, ary ny anarany dia hataonao Isaka, ary ny fanekeko ahoroka aminy ho fanekena mandrakizay ho an'ny taranany mandimby azy. Haleloia! Haleloia! N'inon'inona izany ataontsika, n'inon'inona fihevitratsika, n'inon'inona fisainantsika io. Hoy isika hoe ity, fa i Jesosy hoe non, non, tsia, tsia. Zay no Andriamanitra. Efa nitenen'i Abrahama izy hoe ianao hiteraka. Tsy Andriamanitra tsy hoe ah, hiteraka anao avy eo, ah, ah tsy hiteraka indray ianao fa andraso fa omeko vadiko ianao Agara. Tsy ohatran'izany an'Andriamanitra zany fa rehefa izy niteny aminao zay de zay. De miandry ianao le fotoana. Miandry ianao le fotoana. Fa raha vao ianao maimaika, zay nahazo an'izy mivady eto. Maimaika satria aiza ihany le zaza, aiza ihany le zaza. Andao tsika fa eo tonga le fisainan'olombelona, aleo ianao manambady ny mpanompoko izy Saraha. Dia eto andininy faharoapolo, ary ny amin'i Ismaela dia efa nihaino anao aho. Nihaino ihany Andriamanitra azy noho ny amin'inona? Noho ny amin'i Abrahama mpanompony, fa tsy amin'i Ismaela no programany hanaovany fanekena. Tsy amin'i Ismaela mihitsy no nanaovany fanekena fa tamin'i Isaka. Alléluia. Andriamanitra mifidy antsika io. Andriamanitra no manao fanekena amintsika io. Izy no misafidy izay tiany ametrahany ny fony. Izay ny antony nisafidiany an'i Davida. Safidin'ny fony Davida. Haleloia. Dia efa neno anao aho, indro efa nitahy azy aho ka hahamaro ny taranany sy hampitombo azy, indrindra hiteraka andriana 12 izy, satria efa notendreko ho firenena lehibe, nefa ny fanekeko ahoriko amin'i Isaka, mbola very indray mandeha, izay haterak'i Saraha aminao raha avy ny taona toy izao. Ary rehefa vita ny teny nataony tamin'ny taminy dia niakatra Andriamanitra niala teo amin'i Abrahama. Aleloia. Tsy hoe tsy tian'i Ismaela fa tian'Andriamanitra. Fa le fanekena. Le zanaky ny fanekena zany hafa. Alliance. Alliance amin'Andriamanitra. Amen. Hitantsika zao ny Israely, tsy hoe ny Israely rehetra nanaovan'Andriamanitra fanekena, fa miavaka ny olona anaovan'Andriamanitra fanekena. Satria ho voasoratra amin'ny boky ao an-danitra ao, ity anaovako fanekena ity olona ity. Jeremia dia nanontany an'Andriamanitra hoe, nanontany an'Andriamanitra izy hoe, inona ny tenin'i Jeremia? Dia hoy izy Andriamanitra taminy hoe, ianao izy no hamasiniko efa hatrany an-kibon'ny reninao. Raha mbola tsy ary ary i Jeremia, efa fantatr'Andriamanitra fa hisy Jeremia. Alléluia. Dia notahina ihany, nitahina ihany koa Ismaela, fa Isaka no nanaovan'Andriamanitra fanekena. Izay izany le fisainantsika olombelona. Te hivily amin'ilay hoe fisainantsika dia tsika te hanao hoe ity izany no izy, ity no metimety. Izay manko ny antsika, ity metimety, ity arahako. Fa hoy izy Andriamanitra, tsy any ilay lalana. Tsy ny lalanao no lalako hoy izy Andriamanitra. Tsy ny fihevitrao no fihevitro Andriamanitra hoy izy. Tsy ny fihevitrareo izy no fihevitro. Hafa mihitsy ny fihevitr'Andriamanitra. Tsy araka io fihevitranao io. Tsy araka io fieritreretanao io. Amen. Jerentsika ihany koa Davida. Tsy izay miteny Fanahy Masina teo. Tonga tamin'Andriamanitra, tonga niseho tamin'i Samoela azafady, Andriamanitra niteny naniraka azy ho any Betlehema. Samoela voalohany, toko faha 16, ny nanosorana an'i Davida ho mpanjakan'i Israely. Ary hoy Jehovah tamin'i Samoela, Mandra-pahoviana no halelovanao an'i Saoly? Nefa izaho efa nanda azy tsy ho mpanjakan'i Israely. Fenoy diloilo ny tandrokao ka mandehana fa irahako ho any amin'i Jese Betlehema ianao fa efa nahita mpanjaka ho ahy ao amin'ny zanany aho. Haleloia. Aiza no nisy mpanjaka izay hasolon'Andriamanitra an'i Saoly? Tao amin'ny zanaky ny Jese. Amen. Tao amin'ny zanaky ny Jese no nisy anankiray ao hanaovan'Andriamanitra fanekena. I Samoela mbola nitomany nalahelo an'i Saoly, nalahelo an'i Saoly. Mandra-pahoviana hoy izy Andriamanitra no nalovanao an'i Saoly. Amin'Andriamanitra rehefa zay dia zay, rehefa vita dia vita. Ha? Mamindra fo izy amin'izay amindrany fo. Hmm? Izy izany no mandidy sy manapaka amin'io fiainantsika io. Amin'io fisainantsika io, Izy no manapaka sy mandidy. Amin'io fieritreretantsika io, Izy no miditra ao. Amin'io fontsika io, Izy no te hanjaka ao. Fa raha vao ianao mihizingizina hoe ity ihany ny anah, ity ihany ny anah, izao ihany ny ataoko, tsy mangataka amin'ny Tompo ianao, tsy mangataka fitarihan'ny Tompo ianao, Fanahy Masina ianao. Adinoy le, adinoy ny ny programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao. Tsy ho tanteraka mihitsy. Alléluia. Dia hoy izy andininy faharoa, fa hoy Samoela, ataoko ahoana no fandeha, fa raha ren'i Saoly izany, moa tsy hovonoiny va aho? Ary hoy Jehovah, Mitondrà ombivavy kely ianao ka lazao hoe, ka lazao hoe avy hamono zavatra atao fanatitra ho an'i Jehovah. Ary antsoy i Jese mba ho any amin'ny fanatitra, ary izaho no hampahafantatra anao izay hataonao, ka dia hosoranao ho ahy izay holazaiko aminao. Eto ilay hosotry ny diloilo nanosorana an'i Davida. Haleloia. Dia jereo tsara eto fa Samoela tsy mahalala n'inon'inona. Mpanompon'Andriamanitra izay koa zay tsika mpanompon'Andriamanitra, tsika zanak'Andriamanitra. Tsy mandeha raha tsy ny Tompo maniraka antsika. Tsy mandeha raha tsy Izy no miteny amintsika. Zay ilay hoe tsy mandeha alohan'Andriamanitra. Andriamanitra foana avela mandeha aloha. Zay ilay hoe tarihin'ny Fanahy Masina. Zay ilay hoe Izy no mitarika antsika. Fa tsy hoe ataonao ilay zavatra, zay ianao vao miantso an'Andriamanitra, zay ianao vao miantso an'i Jesosy. Fa alohan'izay rehetra rehetra izay ianao manontany an'i Jesosy aloha, miteny an'i Jesosy. Na ohatra ianao izao mety tsy anaty programanao ilay izy, fa ny Tompo tonga miteny aminao na mampanofy anao, maneho anao zavatra, dia izay ny programany aminao izany. Na dia zavatra tsy eritreretinao ary io. Abrahama sy Saraha no vakintsika teo, tsy nieritreritra mihitsy hoe hiteraka. Satria ny taona nandeha. Fa ny zavatra tsy hain'olombelona hain'Andriamanitra atao. Tahaka an'izay koa ny fieritreretan'i Josefa, nieritreritra teo am-pandriana izy, nieritreritra hoe ataoko ahoana, ataoko ahoana, ataoko ahoana hisaraka amin'i Maria. Satria nahita azy hoe ahoana izao bevoka. Fa io fieritreretanao fisainanao io, fantan'i Jesosy. Fantany. Na tsy miteny ary tsika fantany. Dia izay niseho tamin'i Josefa ilay anjely. Dia ny taminy hoe aza matahotra mampakatra an'i Maria ho vadinao. Ny fisainan'i Josefa amin'io hoe hisaraka amin'i Maria. Fa amin'Andriamanitra tsy izay. Haleloia. Nefa le fisainana fisainana normal, raha mijery hoe fisainana normal satria bevoka tsy aminao, tsy avy aminy. F'izy avy amin'ny Fanahy Masina io zaza ao an-kibony. Fa raha amin'io fisainantsika olombelona zany logique hoe ahoana za tsy nanambady tsy niaraka taminy izy bevoka dia tonga dia nieritreritra anao zany hoe nanao firaisana amin'ny olona hafa. Dia normal mihitsy ny fisainan'i Josefa hisaraka aminy. Haleloia. Jerentsika ihany koa ny an'i Abrahama teo. Inona koa ny fisainan'i Abrahama? Fisainan'i Abrahama koa hoe za efa lehibe, Saraha koa izany izay efa 90 taona tsy hahazo zaza intsony. Fa ny zavatra tsy haintsika olombelona io, hain'Andriamanitra. Io fisainantsika io tsy fisainan'Andriamanitra mihitsy. Mila diovina, mila diovina, mila esorina ny fisainana rehetra tsy avy amin'Andriamanitra ao fisainantsika io. Dia hoy Andriamanitra, ah, hiteraka anao. Zavatra tsy eritreretinao izany amin'ny olombelona dia hoe olona fantatra ianao tsy miteraka intsony. Fantatra ianao amin'ny fijerintsika olombelona izay an. Fihevitra antsika olombelona izay an. Efa antitra ireo tsy hiteraka intsony ireo. Hoy izy Andriamanitra miteraka ireo dia miteraka. Amen. Tahaka an'izay koa nakako ohatra. Naka ohatra koa nisy fotoana mamako eritreritra hoe hanao dokotera izay ny fieritreretany. Fa hoy izy, hoy izy ny Tompo taminy hoe antsoiko ianao hanao ny asako fa tsy hanao dokotera. Haleloia! Izay zany le fihevitra antsika olombelona tsy fihevitr'Andriamanitra. Fisainantsika tsy fisainana. Dia eto amin'izay vena amin'ny tenin'Andriamanitra teo zao. Samoela jerentsika ihany koa. Jery koa tsika ny Samoela. Samoela tsy hoe Samoela nandeha. Hoe andeha za hisafidy an'i satria za mpaminany andeha hisafidy an'i Davida. Non. Andriamanitra no efa mahalala izay tokony hatao. Dia Izy no mandeha miteny amin'i Samoela hoe zao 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 misy lehilahy any hosoranao mandehana. Zay vao nandeha Samoela. Jesosy zany no mibaiko antsika io, Jesosy no manam-pahefana amin'ny fiainantsika io. Tia tohizantsika tenin'Andriamanitra dia hitantsika fa ny fepetra rehetra nopetrakin'Andriamanitra taminy hoe mitondrà ombivavy ianao ataovy hoe fanatitra. Ary Samoela nanao izay lazain'i Jehovah dia tonga tao Betlehema ary nitsena azy amin-kovitra ny loholona teo an-tanàna ka nanao hoe fihavanana va no hiavianao? Ary hoy izy, fihavanana, avy hamono zavatra atao fanatitra ho an'i Jehovah aho. Hamasino ny tenanareo ary andeha hiaraka amiko ho any amin'ny fanatitra. Dia nohamasinin'i Jese sy ny zanany, dia nohamasinin'i Jese sy ny zanany ka nasainy ho any amin'ny fanatitra. Ary nony tonga ary nony tonga ireo dia nijery an'i Elia Eliaba izy ka nanao hoe, Ny voahosotr'i Jehovah tokoa ity eto anatrehany. Hoy Samoela hoe, hoy Samoela hoe, ity Eliaba ilay zanaky ny Jese voalohany izany nitsangana teo, dia izy hoe ity ilay voahosotry ny Tompo, ity tokoa izy ilay voahosotry ny Tompo manoloana ahy ity. Fa hoy Jehovah tamin'i Samoela, Aza mijery ny tarehiny. na ny haavon'ny tsanganany, fa efa nolaviko izy, fa tsy mba toy ny fijerin'ny olona no fijerin'i Jehovah. Haleloia. Fa ny olona mijery ny miseho eo ivelany. Mazava. Fa Jehovah kosa mijery ny fo. Haleloia. Samoela nefa mpaminany. Samoela mpaminany dia ny fieritreretin'i Samoela zany, ny fisainan'i Samoela zany hoe Eliaba ity mitsangana eto anoloako ity, ity marina hoy izy ilay hosoran'i Jesosy, ilay hosoran'Andriamanitra. Fa hoy izy Andriamanitra aza mijery ny fitsangany sy ny haavony sy ny tarehiny, mety hoe ranjanana, mety tovolahy. Dia ohatran'izany koa tsika mieritreritra hoe ity vadiko ity fa tena ah tovolahy mety amiko tsara, manankarena, manam-bola. Izay ilay fijerintsika olombelona. Izay tenenin'ny Tompo eto, tenenin'Andriamanitra eto. Ny fijerin'olona hoy izy tsy mba tsy fijerin'i Jehovah, tsy fijerin'Andriamanitra. Amen. Aoka izany tsika tsy hisaintsaina, tsy hihevitra fotsiny ny fihevitra antsika dia lasa mandeha amin'ny herintsika tsika amin'izay fotoana izay. Fa aleo mihitsy ianao izany miandry ny Tompo miteny aminao inona ny fihevitrao amin'ny fiainako Jesosy ô. Inona ny fihevitrao, inona ny fitondranao amin'ny fiainako Jesosy ô. Izay ny eritreretin'i Samoela eto. Jerentsika koa manaraka fa Jehovah izy mijery ny fo. Le fo tsika jeren'i Jesosy. Fantan'i Jesosy ny olona tia azy. Ny olona mora fo. Izy anie namorona antsika e. Izy no namolavola antsika fantany. Efa nolaviny Eliaba eto. Ary Jese niantso an'i Abinadaba ka nampandalo azy teo anatrehan'i Samoela, fa hoy izy, Tsy ity no nofidin'i Jehovah. Tsy anisan'ny voafidy ihany koa Abinadaba. Ireo zanak'i Jese ireo dia miaramilan'i Saoly. Mandeha miady, mandeha an'ady ireo. Any amin'i Saoly miaraka mandeha rehefa hitafika ny zanak'Israely. Satria fidina mihitsy izy ireo handeha an'ady. Ny lehilahy rehetra rehefa manomboka feno taona mandeha an'ady. Hitantsika izany na mbola ankehitriny ary mbola manjaka any amin'izy ireo. Fa tsy izy no nifidiny. Hafa izany ny olona anaovan'Andriamanitra fanekena. Amin'izay fantatsika hafa ny olona anaovan'Andriamanitra fanekena izany, miavaka, tsy mitovy amin'ny rehetra. Miala tsiny vetivety. Miala tsiny amintsika vetivety. Tsy mitovy amin'ny rehetra izany ny olona fidin'Andriamanitra sy anaovany fanekena. Dia manaraka, ary Jese dia nampandalo an'i Sama. Sama indray fa hoy izy, Tsy ity no nofidin'i Jehovah. Ary Jese nampandalo fito lahy tamin'ny zanany teo anatrehan'i Samoela, fa hoy Samoela tamin'i Jese, Tsy nofidin'i Jehovah ireto. Tsisy nofidin'Andriamanitra ireo. Haleloia. Zany olona fidina zany, Jesosy mihitsy no nifidy ange. Izy mihitsy no nifidy antsika io. Dia raha olona anaovany fanekena ianao izany, mahasarotiny azy. Mahasarotiny. Amen. Tsy ny ataon'olona intsony ny ataonao. Tsy ny fanaon'olombelona, tsy ny fanaon'ny olona intsony ny ataonao. Dia jerentsika manaraka, ary hoy Samoela tamin'i Jese, tapitra eto avokoa va ny zanakao lahy rehetra? Dia hoy izy, ny faralahiny sisa fa miandrondra izy. Ary hoy Samoela tamin'i Jese, Maniraha haka azy, fa tsy hipetraka hihinana isika ambara-pahatongany eto. Dia naniraka azy izy ka nitondra azy hiditra, ary mena volo izy sady bary maso no tsara tarehy, ary hoy Jehovah, Mitsangàna, hosory izy, fa io no izy. Aleloia! Olona mpiandry ondry tany no nofidiny Tompo nisafidy ny fony. Amen. Ary Samoela nandray ny tandroka fo feno diloilo ka nanosotra azy teo amin'ny rahalahiny. Ary ny fanahin'i Jehovah dia nilatsaka tamin'i Davida hatramin'iny andro iny. Eo no nahazoany ilay hosotry ny diloilo. Nahazoan'i Davida ny hosotry ny diloilo izay nandavoany an'i Goliata. Dia nitsangana Samoela ka nankany Rama. Fa ny fanahin'i Jehovah efa niala tamin'i Saoly, ary nisy fanahy ratsy avy tany amin'i Jehovah nampatahotra azy. Ary hoy ny mpanompon'i Saoly taminy, Indro ankehitriny misy fanahy ratsy avy amin'Andriamanitra mampatahotra anao. Ity moa izany efa zavatra hafa fa ajanontsika amin'ny andininy faha 13 eo izany. Izay izany nanosorana an'i Davida. Haleloia. Ny fihevitr'Andriamanitra izany teo nanirahany, ny fisainan'Andriamanitra, ny fihevitrany, nitarihany an'i Samoela nankany amin'i Jese hanositra an'i Davida. Jereo tsara ny fisainan'i Samoela fa nijery izy an'i Eliaba dia heveriny hoe fa io izy no nofidin'Andriamanitra. Fa izy Andriamanitra tsy io. Satria izy nijery ny hatsaran-tarehiny, ny haavon'ny ranjanany. Fa ny Tompo nisafidy an'i Davida. Amen. Ka amin'io fiainantsika io izany, amin'ny fiainantsika rehetra io izany, amin'ny fanarahantsika an'i Jesosy io izany, dia mila Izy no mitarika antsika amin'ny fisainantsika. Mila Izy no miteny amin'io fisainantsika io. Mila Izy mameno antsika amin'ny fisainantsika io. Tsy afaka antsika mandeha fotsiny amin'izao amin'ny fisainan'ny maha olombelona antsika fa raha tsy izay tsika diso lalana. Jerentsika ihany koa tantaran'i Jaona. Ao amin'io koa misy tantaran'i Jaona. Nisehoan'ny anjely tamin'ny tamin'i Zakaria. Izy ireo koa fa nieritreritra fa tsy hiteraka. Izy ireo koa fa nieritreritra tsy hanan-janaka. Izay ilay fihevitry ny olombelona satria momba Elizabeta. Fa rehefa namangy azy ny anjely, namangy an'i Zakaria izy anatin'ny manao asa fisoronana, tonga ny anjely niseho taminy. Dia nisy fisalasalana ao, nisy tsy finoana tao. Izany daholo mahatezitra an'Andriamanitra izany, ilay tsy fahatokiana, ilay tsy fiakiana, miaiky ianao izany ilay zavatra teneniny, satria mijery ianao ilay zavatra maha olombelona fa tsy mijery ilay fahalehibiazan'Andriamanitra. Niteny izy ary niteny izy hoe ny anarany izay ataonao Jaona. Dia satria ianao izy tsy nino izy ilay anjely dia ho moana ianao, dia moana izy nivoaka avy eo. Haleloia. Ny fisainanao izany, izay mahatonga antsika hoe tsika tsy tokony, tsy tokony ho kivy izany mihitsy fa satria tsisy zavatra tsy hain'Andriamanitra atao. Satria izy ireo efa nieritreritra hoe fa kivy izy ireo izany hoe ahoana, tsy hanan-janaka. Dia efa zay zany ny fihevitra olo maha olombelona anao dia hoe tsy hiteraka intsony. Kanefa Andriamanitra mbola mahay. Nampitoe-jaza an'i Elizabeta. Satria izay no programan'Andriamanitra tamin'ny fiainan'izy ireo. Hiteraka ary izy ireo, ny zanan'izy ireo, hanaovan'Andriamanitra fanekena ihany koa. Dia izy no nanao batisa, nampibebaka ny olona hanao batisa ny fibebahana. Aleloia. Wow, tsara Jesosy. Tsara izy. Tsy ny fihevitra antsika no fihevitrany. Aoka antsika tsy handeha amin'ny fihevitra antsika. Aoka antsika tsy handeha amin'ny fieritreretantsika io fisainantsika io. Fa handeha foana araka ny fitarihany. Fa mahadiso lalana antsika raha antsika mandeha merintsika. Merin'ny tenantsika, mametratra antsika mahavita ny tenantsika. Tsy vitantsika io. Haleloia. Jerentsika amin'izay ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny vetivety. Eto amin'ny Hebreo. Ny Hebreo no arahantsika. Eto amin'ny Hebreo, Hebreo. Hebreo toko fahaefatra. Andininy faha-12 amin'ny anaran'i Jesosy. Fa velona sy mahery ny ten'Andriamanitra ka maranitra noho ny sabatra roa lela, ka manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona ary ny tsoka, ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Ary tsy misy zavatra ary na inona na inona izay tsy miseho eo anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mihanjahanja sy ariary eo imason'izay hiafarany ataontsika. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe, maranitra toy ny sabatra roa lela ny tenin'Andriamanitra, manindrona izy io indraindray hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona tonona sy ny tsoka ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Hitantsika eto izany fa Andriamanitra le teniny izay miteny io an, indraindray rehefa miteny tonga ny tenin'Andriamanitra dia mahatsapa antsika ohatra hoe manandrify antsika ilay izy, manandrify antsika ilay tenin'Andriamanitra. Dikan'izay ny Tompo mahalala ilay fisainanao ao, mahalala ilay zavatra ataonao io satria izy tsisy zavatra tsy ho fantatra na hisy tsy hiseho aharihary eo anatrehan'Andriamanitra. Aharinarin'Andriamanitra izany fa fantany ny fisainanao, fantany ny fieritreretanao. Mahafantatra ny voa izy, ny tsoka hoy izy hatramin'ny manindrona fampisarahana ny aina, ny fanahy sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka. Ary manindrona hatramin'ny fampisarahana. Ny aina sy ny fanahy ary ny tona sy ny tsoka ka mahay mamantatra ny eritreritra sy ny fisainan'ny fo. Fantan'Andriamanitra ny fieritreretanao sy ny fisainanao. Dia izay indraindray tonga ilay tenin'Andriamanitra manandrify anao satria fantany ilay zavatra eritreretinao, zavatra zavatra fantany zavatra saintsaininao ao. Alléluia. Alléluia. Ka mila mitandrina zany tsika amin'io fisainantsika io. Mila mitandrina amin'io fisainanao io. Aza mandeha amin'ny herin'ny tenanao mihitsy. Aza mandeha amin'ny herin'ny tenanao io. Amen. Avelao ny Tompo. Izy no hiasa amin'io fisainanao io. Izy no hanjaka amin'io fisainanao io. Amen. Satria fantany ny momba anao rehetra. Fantany Jesosy. Ka raha ianao miala amin'ilay fitarihany sy ilay fieritry ilay fitondrany dia miala ianao amin'izay fotoana izay ny amin'ny lalany, ilay lalana itondrany anao satria Jesosy no lalanao izy sy fahamarinana ary fiainana. Amaranana koa jerentsika ny tantaran'i Jakoba ihany koa. Jerentsika ihany koa ny an'i Jakoba, inona koa ny tenin'Andriamanitra tamin'i Jakoba. Ny nisehoan'Andriamanitra tamin'i Jakoba tao Betela, Genesisy toko faha-28, andininy faha-10 amin'ny anaran'i Jesosy. Dia nivoaka avy tany Beri-seba Jakoba ka nankany Harana. Ary tonga teo amin'ny fitoerana anankiray izy ka nandry teo. Ka nandry teo ny loakalina, satria efa maty ny masoandro, dia naka vato tamin'izay fitoerana izany izy ka nataony ondana ka nandry, dia nandry teo izy. Ary nanonofy izy. Ka indro nisy tohatra niorina tamin'ny tany ka nipaka tamin'ny lanitra sy ny lohany. Ary indreo nisy anjelin'Andriamanitra niakatra sy nidina teo aminy. Ary indro Jehovah niseho teo amboniny ka nanao hoe, Izaho no Jehovah Andriamanitrao. Izao no Jehovah Andriamanitry ny Abrahama rainao sy Andriamanitr'i Isaka, Ny tany izay andrianao dia homeko anao sy ny taranakao, ary ny taranakao ho be tahaka ny vovoka. Ary ny taranakao ho be tahaka ny vovoka amin'ny tany, dia hiely any andrefana sy any atsinanana ary any avaratra sy any atsimo ianao. Ary aminao sy ny taranakao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Ary indro Izaho momba anao ka hiaro anao amin'izay lala amin'izay lala ka alehanao rehetra ary hampody anao. Haleloia. Ary Jakoba nahatsiaro tamin'ny torimaso dia nanao hoe. Ato amin'ny fitoerana ity Jehovah, fa izaho no tsy nahalala. Dia raiki-tahotra izy ka nanao hoe, Endrey! Matahotra Andriamanitra sy vavahadin'ny lanitra. Eh, azafady. Endrey mahatahotra ity fitoerana ity. Tsy hafa ity fa tran'Andriamanitra sy vavahadin'ny lanitra. Amen. Efa Andriamanitra nihaona izany tamin'i Jakoba ihany koa, dia niteny ihany koa izy ny amin'ny hiafaran'i Jakoba. Ny taranany avy amin'ny taranany izany no tahiana ny firenena rehetra. Avy aminy no niavian'i Israely. Nihamaro, nihamaro tety ambonin'ny tany. Jerentsika amin'izay izany ny fisainana, fieritreretan'Andriamanitra izany fa tsy fieritreretantsika olombelona mihitsy. Amen. Ka tsika zany mila miala amin'izay fisainana maha olombelona zay. Mila ialantsika le fisainana maha olombelona. Fa tsy ho tonga any amin'ilay toerana itondran'ny Tompo antsika mihitsy tsika, tanjona itondrany antsika raha mandeha amin'ny fisainantsika. Ny fisainantsika dia manohitra foana ny sitrapon'Andriamanitra. Haleloia. Fa tamin'i Jakoba notahina ny firenena rehetra, tamin'i Jakoba no nanaovany fanekena ihany koa, fa tsy tamin'i Esao. Haleloia. Na amin'io zanakinao io ary, na amin'izay naterakinao ary, Jesosy misafidy izay raisiko ohatra izany zao ohatra hoe ohatra izao tamin'ny tamin'i Abrahama teo no raisintsika dia nieritreritra i Abrahama hoe Ismaela fa tsy Ismaela amin'Andriamanitra no nofidina ho fanekena fa tamin'i Isaka. Ohatr'izay koa Jakoba sy Esao. Tsy tamin'i Esao no nanaovany fanekena fa tamin'i Jakoba. Amen, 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 amen. Dia hitantsika amin'izay koa izany rehefa ny raha mijery koa tsika tantaran'i Jakoba dia iza koa no naovan'Andriamanitra fanekena? Josefa ihany koa. Na amin'io zanaka antsika io izany tsy izy rehetra io no antsoin'ny Tompo anaovany fanekena fa misy anankiray eo anaovany fanekena ho amin'ny taranakao. Amen. Mila izany tsika mitandrina amin'io fisainantsika io an. Mila izany tsika tsy mandeha alohan'Andriamanitra. Tsy mandeha mihitsy alohan'Andriamanitra. Naka exemple be dia be eo amin'izay fantatsika. Naka ohatra be dia be anatin'ny Baiboly io an, ny amin'izay fisainana izay izany. Fa rehefa ny olona izany anaovan'Andriamanitra fanekena dia ny fiainany ny fiainany miova, ny fiainany miavaka, miavaka. Marina fa mandalo fijaliana, maro fa mandalo ady, fa hitanao, hitanao zany le fiainan'le olona misy fitahiana, misy fomban'Andriamanitra satria taminy nanaovan'Andriamanitra fanekena. Taminao no nanaovan'Andriamanitra fanekena. Tamiko no nanaovan'Andriamanitra fanekena. Ka raha amintsika ary nanaovan'Andriamanitra fanekena, ka lalan'iza ary no tokony arahantsika? Lalan'i Jesosy. Fisainan'iza no tokony arahantsika? Fisainan'i Jesosy. Satria apetrany amin'ny fisainantsika ao io fisainana io. Rehefa tsika tena hoe Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Hay. Aza miala mihitsy izany amin'ny fitondran'Andriamanitra Jesosy ianao. Aza ialana mihitsy ny fitondrany anao sy torohevitra omeny anao, conseil omeny anao, fisainana avy aminy, aza miala aminy mihitsy. Aza mandeha amin'ny herin'ny tenanao mihitsy. Aza mandeha amin'ny herin'ny fahaizanao. Hoe izaho tena mahay, izaho tena intelligent, izaho tena zao. Tena manao fahasalan'ny hoe zazakely eo anatrehan'ny Tompo. Zaza tsika, zaza. Zaza manaiky foana ny fitarihany, manaiky ny fitondrany, manaiky ny fihevitra. Haleloia. Izy ny Tompo amintsika androany izany hoe ny fihevitro tsy mba fihevitrareo, ny lalako tsy mba lalanareo. Raha miala amin'ny lalana antsika dia miverena amin'izao fotoana izao. Raha niala tamin'ny fihevitr'Andriamanitra antsika dia miverena handeha araka ny fitarihany amin'izao fotoana izao. Satria ao anatiny ianao mangataka hoe tariho amin'ny Fanahy Masina no ametrahany antsika ny fisainany ao anatintsika. Haleloia. Misy ihany koa ny fisainana ratsy. Iny indray koa efa fantatsika foana ilay fisainana ratsy, ny fieritreretana ratsy, ny hevitra ratsy ny namanao, na dia tsy miteny ianao amin'ny fisainanao maloto, na dia tsy miteny ianao rabashika ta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 , e rabashika rararara, misaotra Fanahy Masina, na dia tsy miteny ianao dia anatin'ny fisainanao ao maloto, na tsy miteny ianao fisainanao manohitra ny hafa, anatin'ny fisainanao mankahala ny hafa, iny koa fisainana hafa koa iny. Haleloia. Dia ilay fisainana ratsy indray iny indray dia manimba mihitsy iny izany satria indraindray amin'ny fisainantsika ao izany dia misaintsaina olona tsika na tsy miteny ianao anatin'io fisainanao io. Manendrikendrika anatin'ny fisainanao io, mankahala anatin'ny fisainanao io. Mila mi-combattre anao amin'io fisainanao io. Amin'ny fisainantsika io, mila miatrika amin'io fisainantsika io. Satria rehefa tsy azon'i Satana intsony tsika amin'ny zavatra hita maso, dia amin'ny fisaina io, amin'ny fisainana io koa no idirany. Amen. Mety hampivily anao amin'ny lalana itondran'ny Tompo anao izy. Mety hampivily anao amin'ilay chemin itondran'ny Tompo anao izy. Amen. Mila manontany fihevitr'Andriamanitra foana ianao isan'andro isan'andro. Inona ny fihevitrao amiko Jesosy ô? Inona ny fihevitrao? Rabatitatatata. Kadabashekarababababababa. Eraboshekarababa. Haleloia. Haleloia. Izay zany le fisainana anankiroa eo amintsika olombelona. Ny iray le fisainana ratsy, dia ilay le fisainana tsara nefa tsy avy amin'Andriamanitra. Heverinao fa tsara ilay izy fa mety fa eo amin'i Jesosy tsy mety. Amen. Hitantsika ihany koa nahazo an'i Nebokadnezara izay tahaka izay. Saintsaina izy niteny izy ah, jereo ny halehibeazan'ity tana, ity fanjakana misy ahy ity, lasa lehibe izao, lasa izao. Le fisainana, le fieritreretana mirehareha koa tao. Ka nampetrehan'Andriamanitra, nokapohin'Andriamanitra, dia lasa nietry ambany dia ambany, lasa sahala ny biby niafarany. Haleloia. Jesus. Misaotra Tompo, misaotra Fanahy Masina, misaotra Fanahy Masina, misaotra ny amin'ny teninao, misaotra ny amin'ny teninao Fanahy Masina. Haleloia. Hivavaka antsika, mitarika antsika hivavaka ny Fanahy Masina, hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina, avy eo tsika mifona amin'ny fisainantsika io. Hifonantsika tsirairay any fisainana rehetra, ny fieritreretana rehetra nandalo amin'ny fieritreretantsika eo, nandalo amin'ny fisainantsika eo, fisainana mety manohitra ny sitrapon'Andriamanitra, fisainana mety tsika nandeha aloha, tsika niezaka nandeha aloha, tsika niezaka nandeha amin'ny herin'ny tenantsika na amin'ny asan'Andriamanitra io aza, tsy tsika mihitsy no mandeha aloha fa Jesosy, Tsy tsika mihitsy no misaintsaina anao an'izao anao an'izao fa Jesosy no mila manjaka amin'ny fisainantsika io. Alléluia. Jesosy no mila manjaka amin'io fisainantsika io. Manomboka izao, esorina ny fisainana rehetra mampandeha ny tenanao io. Zay le mampandeha ny no, zay le mandeha ara-nofo ianao. Raha vao tsy Jesosy mitarika, mandeha ara-nofo ianao. Satria avy eo amin'ny fisainantsika eo no mitondra antsika. Amin'ny fisainantsika, fieritreretantsika eo no mitarika antsika. Haleloia. Vavaka tsy hangataka ny Fanahy Masina. Angataho ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Hameno anao aho. Haleloia. Fanahy Masina. Fanahy Masinao mila Anao izay. Fanahy Masinao mila Anao izay hanatrika eto. Fanahy Masina ô, henonay ny teninao. Fanahy Masina ô, henonay ny anatrao. Mila Anao izay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay mpitari-dalana. Ianao ilay mpanitsy lalana. Fanahy Masina avia. Fanahy Masina avia. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho izay Fanahy Masina. Tariho Anao izay Fanahy Masina. Fanahy Masina ô midina hitarika anay. Fanahy Masina ô tariho izay amin'ny fibebahana tanteraka. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô mamenoa anay. Fanahy Masina ô mamenoa anay. Fanahy Masina ô midina ianao. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia. Mila Anao izay Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, satria izay tsy mahavita mandeha araka ny tenanay, izay tsy mahavita mandeha araka ny fisainanay, fa mila Anao Fanahy Masina ô, mila Anao izay Fanahy Masina ô, mba tsy handeha araka ny fahaizanay na fahalalanay. Fanahy Masina ô midina, midina Fanahy Masina midina, midina mino anay. Fona Jesosy. Haleloia, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô mameno, Fanahy Masina ô tariho izay, Fanahy Masina ô tariho izay, Fanahy Masina ô avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina ô midina eto, midina eto ianao Fanahy Masina ô, midina eto ianao Fanahy Masina mitarika anay amin'ny fibebahana, midina eto ianao Fanahy Masina mitarika anay amin'ny fibebahana, fa hibebaka amin'ny fahotana rehetra, hibebaka amin'ny fisainana rehetra, Fanahy Masina ô midina, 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 manatreha anay Fanahy Masina ô, manatreha anay Fanahy Masina ô, tariho izao fotoana izao, tariho izao fotoana izao, tariho amin'ny fibebahana izay, tariho amin'ny fibebahana izay Fanahy Masina ô, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hifona, hifona amin'izay fisainantsika izay. Raha ianao efa nandeha amin'ny fisainana maha olombelona anao, rehefa ianao nandeha amin'ny fihevitra maha olombelona anao, dia bebaho amin'i Jesosy. Mety nanao programa be ianao. Mety maro be ny programa nataonao hoe zao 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 nataoko Jesosy a, ty ny ataoko, ty ny ataoko Jesosy a. Tonga dia efa nanomboka ianao nefa tsy niandry, tsy niandry ny fitarihan'ny Fanahy Masina, tsy niandry ny programany izay tiany atao amin'ny fiainanao. Dia hibebaho amin'i Jesosy izany a, hibebaho hifonao aminy. Ao ihany koa ny fisainanao olona, ilay fisainana fanendrikendrehana, ny fisainana ny fisainana fankahalana manenjika amin'io fisainantsika io. Dia hibebaho amin'i Jesosy koa izay zavatra izay satria izay dia efa fahotana eo anatrehan'ny Tompo na dia tsika ary tsy miteny. Ka hifonantsika izany a, raha ohatra ao anatin'izay ianao. Jesosy malala ô, mbola mifona eto anatrehanao izay. Mifona Jesosy amin'io fisainana io. Mifona Jesosy ô. Ny fisainana maloto. Ny fisainana Jesosy, ny fisainako Jesosy. Raha tamin'io fisainako Jesosy nisaintsaina nankahala olona aho, nisaintsaina Jesosy ô, nanaratsy amin'io fisainako io, mifona Jesosy ô, mibebaka Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mamindrà fo aho, mamelà ny heloko, mifona amin'ny fisainana maloto Jesosy ô, ny fisainana miavonavona, ny fisainana manandra-tena, ifonako eto anatrehanao. Mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mamelà ny heloko Jesosy ô, mamindrà fo amiko Jesosy ô. Eto ihany koa izay Jesosy dia mbola mifona Jesosy malala ô, mifona manokana Jesosy raha nanao programa na nandeha Jesosy amin'ny herin'ny tenako fa tsy nandeha tamin'ny fanahinao masina Jesosy ô, tsy nangataka tolo-tsaina taminao fa tonga dia ny fieritreretako no nentiko, ny fisainako no nentiko. Mifona Jesosy eto anatrehanao. Mifona Jesosy satria efa miala amin'ny programanao izay, efa mandeha amin'ny fihevitrinao maha olombelona anay izay. Mifona Jesosy eto anatrehanao. Mamindrà fo amiko Jesosy ô. Mamelà ny heriko Jesosy ô. Mifona Dada malala ô. Raha nandeha amin'ny fihevitra maha olombelona aho, mifona Jesosy ô. Raha nandeha amin'ny fisainana maha olombelona aho, mamelà ny heloko Jesosy ô. Mamindrà fo amiko Jesosy ô, fa tsy matoky ny halebiazanao aho, tsy natoky ny fahalebiazanao. Indraindray Jesosy amin'io fisainako io dia mandà ny fisainana avy aminao, mandà ny fihevitra avy aminao. Jesosy malala ô, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, satria Ianao no mitarika anay, Ianao no mametraka ny fisainana ao amin'ny fisainana io Jesosy ô, nefa izay Tompo indraindray dia tsy manaraka an'izany, indraindray izay Jesosy ô dia manohitra an'izany, fa ny nofonay no tianay hanjaka, ny herin'ny tenanay no entinay, mifona izay Dada ô, mifona izay Jesosy ô, amboaro io fisainana io Jesosy ô, havaozo ny fisainanay Jesosy ô, ny fisainanay izay maloto, ny fisainanay izay tsy mendrika, ny fisainanay manohitra ny teninao, mifona Tompo eto anatrehanao, mifona Jesosy eto anatrehanao, mamelà ahy Jesosy ô, raha nisy ny fisainana hatramin'izay Jesosy ô tsy nankasitrahanao ka nataoko Tompo ô dia mibebaka amin'ity androandroany ity, ny fisainana olona izany, ny fisainana olona izany dia fonako eto anatrehanao, ny fisainana ihany koa tamin'ny asanao, tamin'ny programanao tsy notanterahako fa nandeha tamin'ny herin'ny tenako Jesosy ô, dia mifona Tompo ô, mamelà ahy Jesosy ô, mamelà ahy Jesosy ô, diovy Jesosy ô ny fisainako, diovy Jesosy ô ny fieritreretako, diovy Dada malala ô, ho afa-keliko afa-pahotana Jesosy ô. Eto izay dia hangataka ny ranao, ny ranao hanadio an'io fisainana io, ny ranao hanasa an'io fisainana io. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao hanasa ny fisainako, ny ranao manasa ny fisainako, ny ranao manadio ny fisainako. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako. Esory Jesosy ny fisainana olona, esory Jesosy ny fisainana olona, esory ny fieritreretana olona. Mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ilay ran'ny Zanak'ondry, diovy amin'ny ran'ny Zanak'ondry, diovy amin'ny ran'ny Zanak'ondry, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ny fisainako, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, koriana amin'ny fisainako, koriana amin'ny fisainako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, koriana amin'ny fisainako, koriana amin'ny fisainako, koriana amin'ny fisainako, koriana amin'ny fisainako, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, Ran'i Jesosy, manadio ny fisainako manomboka izao, manomboka izao ny fisainako Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, Diovy amin'ny ranao, sasao amin'ny ranao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, manadio ny fisainako, manasa ny fisainako, ny fisainan'ny maha olombelona Jesosy ô, tsy fisainana avy aminao, tsy fisainana avy aminao, mifona Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, harabasika. Tabasika. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Manasa Jesosy ny fisainako. Ranao Jesosy diovy e, ranao Jesosy, ranao Jesosy manadio ny fisainako. Manomboka izao Jesosy, foano ny fisainana maha olombelona ahy, foano ny fisainana maha olombelona ahy, esory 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 Jesosy ô, aoka hisaintsaina Anao foana aho, aoka hisaintsaina Anao foana Jesosy ô, esory ny fisaintsainana ny zavatra an-tany, fisaintsainana Tombo ny ara-nofo fa tsy ny ara-panahy esory, esory amin'ny fisainako, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ny fisainako Dada ô, ny fisainako Dada ô, diovy amin'ny ranao, diovy amin'ny ranao, ilay ran'i Jesosy, ilay ran'ny Zanak'ondry, ilay ran'i Jesosy, ilay ran'ny Zanak'ondry Jesosy Krema, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy mikoriana, rano Jesosy mikoriana, rano Jesosy mikoriana, amin'ny fisainako, amin'ny fisainako, amin'ny fisainako, hiala ny programa olombelona rehetra, hiala amin'ny fisainako eo, miongotra amin'ny fisainako eo, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano zanak'ondry, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny fisainako, manasa ny fisainako. Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy ô, manadio ny fisainako, manadio ahy Jesosy ô, Diovy amin'ny Ranao Jesosy ô, diovy amin'ny Ranao Jesosy, Ranao Jesosy ô, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako. Ranao Dada, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, manadio ny fisainako, manadio ny fisainako, manadio ny fieritreretako, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy akorina, miala ny fisainana maha olombelona, miala ny fisainana maha olombelona. Aoka ny ranao no hanjaka Jesosy ô, ny ranao hanadio Jesosy ô, ny ranao Jesosy hanasa Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ô, ranao manasa, ranao manasa, ranao manadio, ranao Jesosy ô. Ranao Jesosy ô, Ranao manadio ny fisainana olombelona, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy. Avy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ny fisainana. Amin'ny ranao Jesosy, diovy amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. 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 Misy tena Andriamanitra mino Fanahy Masina io. Mbola momba an'izay fisainana izay ihany. Jerentsika ato ny ny fisainan'i Saoly jerentsika ato amin'ny Samoela voalohany toko faha-15. Samoela toko Samoela voalohany toko faha-15 andininy faha. Ato amin'ny andininy faha. Samoela voalohany toko faha-15, vakitsika amin'ny andininy voalohany izany hahamora azy. Hatramin'izay hijanonantsika. Aleloia. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hoy Samoela tamin'i Saoly, Jehovah naniraka ahy hanosotra anao ho mpanjakan'ny Israely olony. Koa ankehitriny mihainoa ny tenin'i Jehovah ianao. Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Hovaliako izay nataon'ny Amalekita tamin'ny Israely, dia nanotrehany azy tany an-dalana fony izy niakatra avy tany Egypta. Koa mandehana ankehitriny ka mameleza ny Amalekita ary aringano izay rehetra mety ho azy. Ka aza asiana miangana fa vonoy avokoa na lahy na vavy, na ankizy madinika, na zaza minono, na omby na ondry aman'osy, na rameva na boriky. Jereo tsara le tenin'Andriamanitra eto a, fa nasainy naringana daholo ny retraretra. Tsika miresaka fisainana eto a, resaka fisainana jere tenenitsika eto hoe le fisainana tsika olombelona tsy mitovy amin'ny fisainan'Andriamanitra. Tsika apetraka Fanahy Masina amiko zavatra teo tsika nijery le fisainana positif, le fisainana négatif. Le fisainana négatif dia efa fantatsika foana hoe mankahala olona, tsy tia olona amin'ny fisainantsika io. Fa le positif dia le programan'Andriamanitra amin'ny fiainanao fa ianao mandeha hamerin-tenanao izany hoe ianao izany dia mijery. Azontsika angamba le fanazavana teo ohatra hoe Abrahama nieritreritra hoe Andriamanitra efa niteny azy izany, niteny taminy tamin'ny nofy, tamin'ny fahitana, hiteraka ianao zazalahy. Dia Abrahama anefa sy Saraha nijery le taonany, dia izy hoe tsy hiteraka intsony. Izay le fisainan'olombelona. Zay dia efa manota ianao satria mandika le teny izay efa nomen'Andriamanitra anao. Le fisainana, le zavatra efa napetraky ny Tompo tao aminao zany. Haleloia. Dia efa fahotana zay satria ny programan'Andriamanitra, le lalana itondrany anao, le fihevitra izay itondranao, napetrany ao aminao, tsy tanterahanao. Dikan'izay ianao tsy miaiky ny halebiazana, tsy mino ny halebiazana. Dia naka ohatra koa tsika an'i Samoela, nanosorany an'i Davida. Samoela nijery an'i Eliaba fa hoe ty ranjanana, ty tovolahy, ity nosorana. Dia hoy Jehovah aza mijery ny halebiazany sy ny fitsanganany sy ny tarehiny. Izay izany le fisainantsika olombelona, fisainana izany hoe marina le fisainanao. Raha jerena le fisainanao fieritreretanao dia zavatra marina possible, fa anatrehan'Andriamanitra le izy tsy izay. Tsy iny anefa no nosorana fa Davida. Naka ohatra ihany koa tsika, izao koa nakantsika ohatra iny. Iza nakantsika ohatra teo a? Josefa. Josefa nieritreritra ihany koa hametraka an'i Maria tsy ho vadiny satria bevoka Maria. Dia jerenao ny fiainana maha olombelona zavatra izay tena normal hoe nahoana zany Maria no bevoka. Dia nieritreritra zany Josefa hoe tsy hanambady azy aho. Izay ilay fieritreretany maha olombelona azy. Dia jerenao ilay izy positif be ilay izy marina. Kanefa niseho taminy ilay anjely niteny aminy hoe aza matahotra ny hampakatra an'i Maria ho vadinao. Fa ny zaza ao an-kibony dia izy no atao hoe Jesosy hamonjy ny olony amin'ny fahotany. Tahaka an'izay koa Jaona, i Zakaria izay tao anatin'ny izy izay manao asa fisoronana dia nieritreritra izany izy ireo fa tsy hiteraka intsony. Le fihevitranao izany tsy fihevitr'Andriamanitra mihitsy. Dia nieritreritra izy izay fa tonga ny anjely teny hoe hiteraka ny vadinao, hiteraka Elizabeta. Jaona no anarany. Dia noho ny fisalasalany Zakaria dia lasa moana izy. Fahotana ao anatrehan'Andriamanitra izany. Ilay zavatra efa apetraka ny Tompo ao aminao, mampisalasala anao, ny fisainana apetrany aminao, le fihevitra apetrany ao aminao nefa tsy tanterahanao satria manohitra an'le zavatra, le fijerin'olona izany le izy. Le tsy haiko na azontsika ilay zavatra tiako hotenenina zany. Raisiko ohatra zany e, nisy fotoana zao zaho zay nataon'ny Tompo hoe mijanona ianao tsy mankany am-piangonana aloha. Dia zay zany fijerin'olombelona zay zavatra zay, négatif be. Alléluia. Fa amin'ny fisainan'Andriamanitra misy antony zay ny fihevitry zay ny programany. Dia raha nanohitra an'izay zany aho dia nanota. Dia niala amin'ilay chemin nitondrany ahy. Azontsika angamba izy le fanazavana. Dia izay nahazo an'i Abrahama. Nanao hoe niaraka nanambady an'i Agara izy dia niteraka Ismaela. Fa izy Andriamanitra tsy io mihitsy ny programan'Andriamanitra. Tsika zany tsy afaka mandidy an'Andriamanitra fa izy no mandidy antsika. Amin'le fisainana zany io apetraka ny Tompo aminao, le révélation omen'ny Tompo anao, le fahitana omen'i Jesosy anao, nofy omen'i Jesosy anao, raha avy aminy, tena avy aminy zany tiako tenenina. Dia ekeo fa iny ny lalana na dia hoe tsy fihevitry ny olona ary le izy. Na dia jeren'olona tsy normal ary izy, araho fa iny ny lalana hitondrany anao, lalana arahanao. Amen. Satria ianao alliance, anaovany alliance fanekena zany a, tsy afaka manova le lalana ianao. Tsy afaka manova. Efa hoy izy ny Tompo hoe izao ny antsoko anao dia tanterahanao iny. Abrahama ny raha any amin'ny tany tsy fantany hoe aiza ny alehany amin'io tany io. Fa izay ny lalana nitondrany azy dia tsy maintsy nanaraka Abrahama. Sahala ny zaza antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Ka raha vao ianao izany mandeha amin'ny fisainanao, tsy ho tonga amin'ilay zavatra itondran'ny Tompo anao toerana na ahoana itondrako tenako azy hoe le destination-nao, mission-nao mihitsy ianao. Alléluia. Fa aza mijery le, aza mandeha amin'ny fisainan'olombelona ny fisainanao. Fisainan'olombelona dia ny fisainanao mahanao anao. Fa mandehana amin'ny fisainana fitarihan'ny Fanahy Masina. Eto jerentsika Saoly ihany koa. Izay nahatonga ny n'Andriamanitra niala tao amin'i Saoly ny fanahiny. Raha vao anao miala amin'ilay chemin, ilay zavatra teneniny aminao, ovanao be. Miteny aiza noho ny fahatahorana olona ovainao. Dia efa diso lalana ianao amin'izay fotoana izay, efa miala amin'ilay fanekena izay nataony aminao sy ilay zavatra noteneniny aminao. Teto izao Samoela nirahana ihany koa hiteny amin'i Saoly hoe, Ndehana, vonoy ny Amalekita rehetra, aza asiana miangana, na zaza madinika, na zaza minono, na zaza. Jereo tsara eto fa na zaza madinika aza asain'Andriamanitra vonoina nefa olombelona mitovy aminao. Dia raha fijerin'olombelona izay a, dia hoy izy anao hoe mampalahelo io zaza io, ahoana no hamonoako an'io? Andriamanitra tsy azo zoazoazina zany. Jesosy tsy manaka, amin'i Jesosy tsy haiko na azontsika ilay fanazavana, tsisy sentiment olona intsony amin'i Jesosy. Azafady fa ohatran'ny mafimafy ilay izy an, fa mitondra antsika amin'ilay hoe resaka ara-panahy zany an. Ny amin'Andriamanitra amin'i Jesosy zany rehefa hoy izy hoe ity nenaha na io na marary toy inona ny fonao, tsisy azonao atao. Na mafy aza io fa zay ny tenenin'i Jesosy. Dia mijery anao Jesosy na hiodina ankavia ankavanana ianao, hanazava toy inona ianao, rehefa hoy Jesosy hoe io dia io, zay dia zay. Alléluia. Zaza minono, na omby na ondry na manosa, na rameva na boriky. Ary Saoly namory ny olona ka nandamina azy tao Telame, Telaima, dia 200 ny mandeha an-tongotra ary 1000 ny lehilahy amin'i Joda. Ary Saoly dia tonga tao an-tanànan'ny Amalekita ka nanotrika tao an-dohasaha. Ary hoy Saoly tamin'ny Kenita, Andeha miala ianareo, ka midina hiala amin'ny Amalekita, fandrao miaraka ary ringako aminy ianareo. Fa ianareo nanisy soa ny zanak'Israely rehetra fony izy nivoaka avy tany Egypta, ka dia niala tamin'ny Amalekita ny Kenita. Ary Saoly namely ny Amalekita hatrany Havila amin'ny lalana mankany Sora izay tandrifin'i Egypta, ary azony sambo-belona Agaga, mpanjakan'ny Amalekita, fa ny vahoaka rehetra kosa dia naringana tamin'ny lela-javatra. Fa Saoly sy ny olona tsy namono an'i Agaga sy izay tsara indrindra tamin'ny ondry aman'osy sy ny omby sy ny mifahy sy ny zanak'ondry ary izay tsara rehetra, fa tsy foiny ho naringana ireny, fa ny ratsy rehetra sy izay tsy tiany kosa dia naringany ihany avokoa. Tsy haiko fa zaho mivavaka eo apetraky ny Fanahy Masina anahy io teny io. Aleloia. Ary tonga tamin'i Samoela ny tenin'i Jehovah hoe, Manenina aho noho ny nanaovako an'i Saoly ho mpanjaka. Hitantsika amin'izay. Tsy mijery ianao izay fijerinao hoe ty tsaratsara tazomiko. Ty Agaga ty tsy ho vonoiko fa mpanjakan'ny Amalekita mampalahelo. Andriamanitra tsy mijery re, tsisy sentiment ao amin'i Jesosy. Rehefa hoy izy, ah, haleloia, zaho mamindra fo amin'izay amindrako fo. Efa hoy izy hoe aringano, aringano. Ny fisainanao maha olombelona anao miteny hoe ah, ty tsaratsara ty mety amiko ty, aleo ty tsy aringako, aleo ty alaiko ho anah. Ty mba tsaratsara ho anah ka. Jesosy zany anie mba mahita ihany, mba hita ihany hoe fa ilaiko ty zavatra ty fa aleo tazomiko anah aloha. Agaga mpanjaka ilay niteny an'Andriamanitra ho vonoy hatramin'ny rehetrarehetra izay saina miangana. Inona? Inona ny zavatra nitranga? Nanenina Andriamanitra nifidy azy. Nohon'izay tsy nankatoavan'le teny lazain'Andriamanitra io. Hein? Satria izy nijery fa hoe tsaratsara ty dia tsy haringako aloha ity fa ho entina. Ary tonga tamin'i Samoela ny tenin'ny Tompo hoe, Manenina aho noho ny nanaovako an'i Saoly ho mpanjaka fa niala tamin'ny fanarahana ahy izy ka tsy nanaraka nahatanteraka ny teniko. Dia tezitra Samoela ka nitaraina tamin'i Jehovah mandritra ny alina. Ary nifoha maraina koa Samoela hitsena an'i Saoly, dia nisy nilaza tamin'i Samoela hoe, Saoly efa tonga ato Karmela. Ary indro izy nanorina fahatsiarovana ho azy, dia nihodina ka nandroso nidina ho any Gilgala. Ary Samoela tonga teo amin'i Saoly, dia hoy Saoly taminy, Hotahian'i Jehovah anie ianao. Efa nahatanteraka ny tenin'i Jehovah aho. Fa hoy Samoela, Inona anefa izany barareoky ny ondry aman'osy ren'ny sofiko izany, sy ny fimamaman'ny omby reko? Ary hoy Saoly, Avy tany amin'ny Amalekita nitondrany ireny, fa ny olona namela izay ondry aman'osy sy omby tsara indrindra mba hovonoina hatao fanatitra ho an'i Jehovah Andriamanitrao, fa ny sisa dia naringana ihany avokoa. Dia hoy Samoela tamin'i Saoly, Aoka izay fa ambarako aminao izay nolazain'i Jehovah tamiko halina. Ary hoy izy taminy, Ambarao àry. Ary hoy Samoela, Na dia noheverinao ho kely aza ny tenanao, moa tsy tonga lohan'ny firenen'Israely va? Ary Jehovah nanosotra anao ho mpanjakan'Israely? Ary Jehovah naniraka anao ho nanao anao ka nanao anao hoe, Mandehana ka aringano avokoa ny Amalekita mpanota, ary miadia aminy ambara-paharingany. Koa nahoana ianao no tsy nihaino ny feon'i Jehovah, fa nanao ankazakazaka tamin'ny babo ka nanao izay ratsy eo imason'i Jehovah? Fa hoy Saoly tamin'i Samoela, Efa nihaino ny feon'i Jehovah ihany aho, Ka nandeha tamin'izay nanirahan'i Jehovah ahy, ary nitondra an'i Agaga, mpanjakan'ny Amalekita, sady nandringana ny Amalekita rehetra, nefa nangalan'ny olona ondry aman'osy ny omby sy omby ny babo, dia izay soa avy tamin'ny zavatra haringana, mba hovonoina hatao fanatitra ho an'i Jehovah Andriamanitrao ao Gilgala. Fa hoy Samoela, Sitrak'i Jehovah moa ny fanatitra dorana sy ny fanatitra hafa latsa-drà mihoatra noho ny mihaino ny feon'i Jehovah? Eny, manaraka ny tsara noho ny fanatitra, ary ny mihaino ny tsara noho ny saboran'ondrilahy. Fa ny miodina dia toy ny heloka amin'ny fankatoavana, ary ny ditra dia toy ny manompo sampy sy terafima. Satria nandà ny tenin'i Jehovah ianao, dia nolaviny tsy ho mpanjaka kosa. Ary hoy Saoly tamin'i Samoela, Efa nanota aho, fa efa nandika ny tenin'i Jehovah sy ny teninao, fa natahotra ny vahoaka aho ka nihaino ny feony. Fais attention, mitandrema, tsy olona mihitsy ny atahoranao. Amen. Fa Andriamanitra izay naniraka anao. Raha ianao nanaovan'i Jesosy fanekena zany, tsisy tahotra olona tsony, tsisy sentiment olona tsony. Ze anirahany anao, ze asainy tenenina tenenina, ze asainy lazaina lazaina. Amen. Ze anirahany anao, ampandehaniny anao, mandehana. Nefa hoy izy hoe, a vonoy de vonoy. Nefa izy hoe ataovy fanatitra, ataovy fanatitra. Tsy mijery Andriamanitra hoe ovaivainao le teniny, non. Andriamanitra rehefa eny dia eny, tsia tsia. Alléluia. I Saoly natahotra olona, nitady sitraka amin'olona. Amen. Koa ankehitriny masina ianao, mamelà ny heloko, ary miverena amiko indray mba hiankohofako eo anatrehan'i Jehovah. Fa hoy Samoela tamin'i Saoly, Tsy hiverina aminao aho, fa ianao efa nandà ny tenin'i Jehovah, ary Jehovah kosa efa nandà anao tsy ho mpanjakan'i Israely intsony. Rehefa miala aminao izay Jesosy, miala. Efa hoy izy tsy hiverina aminao izy, tsy miverina. Tsy ianao mihitsy mibaiko azy. Amen. Hoy izay tiako atao atao. Dia izay no tsy ahitavantsika ny voninahitriny. Izay no tsy ahitavantsika ny voninahitriny. Noho ilay izy amboamboarintsika ny fanarahana an'i Jesosy. Andiany faha 27. Ary nony nihodina handeha Samoela, dia nohazonin'i Saoly ny sisin'akanjony ka triatra. Dia hoy Samoela tamin'i Saoly, Efa notriarin'i Jehovah kosa ho afaka aminao androany ny fanjakan'i Israely, ka efa nomeny ny namanao izay tsara noho ianao. Hainy hafindra io hosotra omeny anao io. Efa mivadika amin'ny teny izay nirahany anazy, anirahany anao ianao. Hainy hafindra. Ary koa ny tokon'i Israely tsy mba handainga na hanenina, fa tsy olona izy ka hanenina. Andriamanitra tsy manenina zavatra efa izy hoe Marina ny teny izy hoe manenina ny safidiako an'i Saoly a. Teny izy an'izay. Fa tsy manahaka antsika nenina olombelona. Na nenina tsy nanao an'izao ihany ne. Na nenina efa niteny indray mandeha ny Tompo dia vita zay. Fa hoy Saoly, efa nanota aho izao, kanefa masina ianao mba omeo voninahitra eo anatrehan'ny loholoko sy eo anatrehan'i Israely aho. Ilay voninahitra, mitady voninahitra amin'ny olona. Hum, mitady voninahitra amin'ny olona dia tahotra olona nahazo an'i Saoly fa tsy tahotra an'Andriamanitra. Satria amin'Andriamanitra tsy maintsy izay natoetra anao alohan'ny hametrahana anao amin'io toerana io. Izay natoetra anao misy zavatra mahafinaritra eo anoloanao. Oh, haleloia. Eo anoloanao misy zavatra maty ao ty, eo anoloanao misy zavatra Nefa io fizahan-toetra sady misy ihany koa fakam-panahy. Amen. Ka raha ianao tsy mahatohitra an'io. Ny sentiment nao, ah ka izy anie zao e, ka izy ianao tsisy amin'izany amin'Andriamanitra. Haleloia. Ary andeha re hiara-miverina amiko indray mba hikofaka eo anatrehan'i Jehovah Andriamanitrao. Ary Samoela dia niverina nanaraka an'i Saoly indray, ary Saoly niankohoka teo anatrehan'i Jehovah. Dia hoy Samoela, Entonareo eto amiko Agaga, mpanjakan'ny Amalekita. Ary Agaga nankeo aminy sady falifaly ka nanao hoe, Lasa tokoa ny fangidian'ny fahafatesana. Eh. Fa hoy Samoela, Toy ny tsy nampananan'ny sabatrao zanaka ny vehivavy no tsy ananan'ny reninao zanaka kosa ao amin'ny vehivavy. Dia notetetehin'i Saoly Samoela teo anatrehan'i Jehovah tao Gilgala Agaga. Notetitetehin'i Samoela. Izany mpaminanin'Andriamanitra izany, rehefa miteny Andriamanitra aminy, tsy ny mpaminany ihany fa mpanompon'Andriamanitra anaovany fanekena ianao. Nanaovan'Andriamanitra fanekena, tandremo ny mivadika aminy. Niraisin'i Samoela ny sabatra nitetetehiny Agaga. Mpanompon'i Jehovah izany tsy misy intsony hoe aa ty anie, ty anie ankohonako e, ty anie izao e, ty anie izao e. Aa rehefa miteny ny Tompo dia arahanao iny, na tianao na tsy tianao. Misy antony matoa ny Tompo manao an'iny. Misy antony. Ka raha lavinao iny miala amin'iny ianao fa mana le sentiment nao mbola hoe zao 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 mbola zany tsy ho tanterakinao zany le mission satria ianao hatsangan'Andriamanitra ianao, hatsangany ho mpanompo ianao dia mila manaraka ny torolalany sy ny torohevitra avy aminy. Amen. Araka izay lazainy aminao, tanteraho na dia mafy ary io. Na dia mafy, jereo tsara Abrahama ny raha namono an'i Isaka. Atao fanatitra. Amin'Andriamanitra tsisy ah, haleloia. Le anao mankato no eo izy ny fony midina. Rehefa ianao mankato iny, dia manomboka eo ny Tompo manana fiantrana aminao. Fa raha ianao ny anao ny ataonao aloha miantra an'ity aho fa zao, tsy hihaino anao Andriamanitra. Raha Abrahama ny raha namono an'i Isaka, ah, fihevitr'Andriamanitra tsy fihevitra antsika. Ry havana, hevitr'Andriamanitra tsy fihevitra antsika. Andeha hamono an'i Isaka, nefa Isaka zanaka tokana koa amin'io. Izy Abrahama hoe, ataoko ty tanterako ny tenin'ny Tompo fa izy maniraka. Lasa Abrahama. Fa noho ny fankatoavany vonona hamono ny zanany, hitan'Andriamanitra ny fitiavany Abrahama azy. Dia izay nahatonga azy hoe aza man, aza manindritra ny tananao amin'ny zanakao. Fa ny an'i Saoly nirahana koa izy eto. Fitsapana io. Fitsapana anao hijoro amin'ny fahamarinana ve ianao? Hijoro ve ianao amin'ny raha anirahan'ny Tompo anao? Eto koa nandalo fitsapana koa Saoly, hijeren'Andriamanitra koa. Lasa. Vono io koa ny Amalekita aza asiana miangana ao. Ah, ity no le izy amboamboara iny vao maika mahatezitra an'Andriamanitra. Fa aleo tanteraho io na dia tsy tianao aza, na dia tsy fieritreretanao ary, na dia zavatra tsy araka ny eritreritranao, tanteraho. Fa iny fankatoavanao iny. Zava-dehibe eo anatrehan'Andriamanitra. Nisy fotoana tsy tadidiko any amin'ny Testamenta Taloha, nisy fotoana koa nisy nanota tamin'ny zanak'Israely. Iza angaha izay tsy tadidiko? Davida, Davida angamba izay nanisa ny Israely, firy ny isan'ny Israely? Tezitra Andriamanitra. Tsy nijanona ny fahatezeran'Andriamanitra raha tsy nisy maty firy angamba izay. Ny fahafatesana io tsy voatery avy amin'ny devoly ihany an. Fa Andriamanitra ihany koa tsy mitsahatra le fahat le fahatezerana noho le fahotana vitantsika, noho ny fahotantsika. Be dia be maty tamin'ny Israely tamin'izay, firy? Fa izay nitsahatra Andriamanitra. Niaiky ny fahotany Davida tamin'izay angamba ny fona nibebaka dia zavatra anankitelo nampisafidian'Andriamanitra azy. Na ny fahavalo izy firenena hafa handringana anareo, na hoy izy inona koa angamba izay, mosary sa inona dia na aretina. Dia Davida nisafidy aretina. Fisainan'Andriamanitra io tsy fisainantsika. Aza mijery amin'ny fijerin'olombelona. Hoe atahotahorako ity, ity tsy ho teneniko ity fa atahorako hianina, ity ataoko an'izao ity fa zao. Rehefa zay anirahan'ny Tompo anao dia tanteraho. Samoela teto nitetitetehiny mpanjakan'i Amalekita Agaga. Ary Samoela nankany Rama, fa Saoly kosa niakatra tany amin'ny tranony tao Zebean'i Saoly. Ary Samoela tsy namangy an'i Saoly intsony ambara-pahafatiny. Fa Samoela nalahelo an'i Saoly, ary Jehovah nanenina noho ny nanaovany an'i Saoly ho mpanjakan'i Israely. Dia eo amin'izay ny Tompo nisafidy an'i Davida. Fanekena nataon'ny Tompo aminao io. Alliance ataon'Andriamanitra aminao io. Ankatoavy izay rehetra teneniny aminao. Olona anaovana alliance izany olona mahatoky. Manao ohatra izao olona mifanambady misy alliance, misy peratra, fifanekena mandra-pahafaty. Tahaka an'izay koa amin'Andriamanitra. Fanekenao Azy na mora na misarotra. Fanekenao Azy niniana lazainy anao, teneniny anao, ankatoavinao, ekenao. Amen. Sisa nahatonga Fanahy Masina nanome an'izay teny izay, le fatahoranao olona. Raha mbola misy fisainanao ao matahotra, misy fisainanao ao ah ty anie ohatr'izao, ty anie ohatr'izao, misy amboamboarinao kely, misy Alléluia. Dia izay dia efa fahotana eo anatrehan'ny Tompo. Satria tsy mankatò ianao le tsy mankatò ianao ny nanirahany anao. Nanirahany anao. Mba eritrereto fotsiny anie. Izany hatramin'ny zazamena heverintsika corona teo. Inona nahatonga an'io? Andriamanitra mihitsy no nahatonga an'ilay corona teo. Firifiry maty. Firifiry maty tamin'iny. Dia nieritreritra ny olona hoe any Chine ihany ilay izy. Fa vetivety manerana an'izao tontolo izao corona. Ohatr'izany Andriamanitra rehefa mikapoka. Hum. Dia mijery koa tsika io ady io hitantsika etsy sy eroa io. Dia mieritreritra tsika hoe ah, any ihany io. Hum. Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Tsy azo vazivaziana izy. Fa izay rehetra lazainy dia tanteraka. Izay rehetra teneniny dia aleo mankatò manetry tena toy izay matahotra olona anao satria noho ny laza noho ny voninahitra noho ny mba ho acclamer-n'olona anao. Non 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 amin'ny Tompo tsy tahaka an'izay. Amen. Miaraka hira anankiray tsika. Alléluia. Sur la terre et dans les cieux. Bien-aimé, adopte une attitude d'adoration. Celui que tu es venu adorer est au-dessus de toute domination. Il est au-dessus de toute principauté. Son nom est Jésus-Christ de Nazareth, celui qui vit à jamais, l'ancien des jours. Oh, oh, oh. Oui, mon âme bénit le Seigneur. Seigneur, même dans le tombeau. Jésus est Seigneur, chantons mon âme. Ao anatin'ny hira zany tsika angataka antsika amin'ny Tompo a. Tenena amin'i Jesosy ianao, omeo ahy hoe ny fisainana tahaka ny fisainanao Jesosy. Omeo ahy ny fisainana tahaka ny fisainanao. Haleloia. Afaka omen'ny Tompo anao io. Afaka mangataka ihany koa ianao amin'ny Tompo. Fisainana matotra, matotra, manaraka ny teniny, izay rehetra lazainy tanterahanao, satria ianao alliance, vita fihavanana aminy, vita fanekena aminy, dia izay rehetra lazainy no tanterahanao, izay rehetra ampanaoviny anao no tanterahanao, tsy hatahotra olona, tsy hatahotra an'iza n'iza, haleloia, omeny andry tahaka an'i Ezekiela, andry tahaka an'i Ezekiela, andry tahaka an'i Jeremia. Andry tahaka an'i Jeremia izany, tsy natahotra, tsy natahotra olona, tsy nitady sitraka amin'olona, fa izay rehetra lazain'Andriamanitra aminy, ainsi dit l'Eternel, izay rehetra lazain'Andriamanitra aminy, izao no lazain'i Jehovah Andriamanitrao. Haleloia. Rehefa nirahan'Andriamanitra Jeremia na Ezekiela manoloana ny Israely, ils ont pas peur de gens. Ils ont pas peur de gens, ils ont pas peur de gens. Haleloia! Miteny izy ireo. Haleloia! Tsy tahaka ny filazana filazantsara ankehitriny. An? Afenifenina le fahamarinana. Tsy sahy tenenina le fahamarinana. Haleloia! Androany ianao mangataha amin'ny Tompo, meo ahy le fisainana. Tena avy aminao Tompo ô, matotra ara-panahy, matotra sahy mijoro miteny ny marina eo am-pahabemaso, sahy miteny ny marina, haleloia, sahy mitory ny fahamarinana, angataho amin'i Jesosy izany fa afaka omeny anao, amen. Meo andry tahaka an'i Ezekiela hoe za, haleloia, Ezekiela sahy nitsangana teo anoloan'i Israely, sy Paoly, nanana andry tahaka an'i Paoly, sahy nitsangana teo anoloan'i Israely, teo anoloan'ny mpanjaka. Haleloia! Mba tsy hitady sitraka amin'olona ianao fa sitraka avy amin'Andriamanitra. Fa ny hafaly an'i Jesosy no ataonao, ny sitrapon'i Jesosy no ataonao, ny fisainana avy amin'ny Tompo no tanterahanao. Haleloia! Izany ny zanaka vita alliance avy aminy. Rainao Izy dia ny teniny no ankatoavinao. Rainao Izy dia izay lazainy no ankatoavinao. Haleloia! Raha naniraka an'i Jeremia Izy teo anoloan'ny mpanjakan'i Israely, Tamin'izany fotoana izany Jeremia nofatorana tamin'ny chaîne, natsipy tany an-davaka, fa mbola niteny an'i Jeremia na dia tany an-davaka aza. Izao no lazain'ny Tompo Andriamanitrao, izao no lazain'i Jehovah Andriamanitrao. Haleloia! Raha tsy mibebaka ianareo, dia hirodana Jerosalema, harodana haringana Jerosalema. Izany koa ankehitriny, mitsangàna ianao ho vehivavy ho lehilahy mahery mijoro ho an'i Jesosy, hiteny ny fahamarinana, fa raha tsy mibebaka ianao, dia misy ny paradisa, misy ny helo. Haleloia! Izany ny olona vita alliance amin'Andriamanitra, izany ny olona vita alliance amin'i Jesosy. Tsisy sentiment hoe olona tsony, tsisy sentiment n'iza n'iza tsony, na zanakao io, na ray aman-dreninao io, afaka miteny ianao ny zavatra hitanao fa tsy mety, afaka miteny ianao ny zavatra hitanao fa tsy marina. Haleloia. Vavaka atsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Jesosy malala. Tonga zay hivavaka, hitady ny tavanao eto hibebaka. Jesosy malala marina izay fa nanota taminao zay Jesosy ô. Nisaraka taminao zay Jesosy ô. Maro ny zavatra ataonay Jesosy malala ô. Mbola manohitra ny teninao. Maro ny zavatra ataonay Jesosy ô. Mbola manamboamboatra ny teninao satria mbola miaro ny tenanay izay. Mbola miaro ny hafa izay. Jesosy ô. Kanefa izany tsy hahavoavonjy ny fanahinay. Kanefa izany tsy hahavoavonjy ny fanahin'ny hafa. Koa ankehitriny Tompo malala ô, mangataka izay fisainana avy aminao, fisainana matotra, fisainana mijoro, fisainana hitsangana, hijoro eo anoloan'ny olona Jesosy, hilaza ny fahamarinanao, hanambara ny fahamarinanao Jesosy. Jesosy malala ô, meo andro tahaka an'i Ezekiela aho, meo andro tahaka an'i Ezekiela aho, meo andro tahaka an'i Jeremia aho, meo andro tahaka an'i Jeremia aho, meo andro tahaka an'i Paoly aho, meo hery aho Jesosy ô, meo hery aho Jesosy ô, meo ahy ilay fisainana avy aminao Tompo ô, fisainana tsy matahotra olona, fisainana tsy matahotra, tsy menatra, manambara, mijoro fa ho avy Ianao, manambara, mijoro fa misy ny fiainana tsy hita, misy ny fiainana mandrakizay, Jesosy malala ô, meo hery izay, meo hery izay, meo fisainana izay, fisainana avy aminao, fisainana avy aminao, tsy manohitra ny teninao fa manambara ny fahamarinanao. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Hoy izy ny Tompo tamin'i Jeremia, raha ianao izy matahotra, zao izy ataoko ahoana izy nambarany zao, zao izy mbola zaza, tsy mahay miteny. Ny Tompo no mampiteny antsika. Izy no mametraka ny teny eo am-bavantsika. Izy no mametraka ny teny eo am-bavantsika. Hery io teny mivoaka amin'ny vavantsika io satria afo. Afo mivoaka eo amin'ny molotratsika io. Haleloia. Amen, amen. Afo nivoaka amin'io molotrantsika io. Raha matahotra izy ianao izy ny Tompo, dia ataoko resy eo anatrehany. Ataoko resy eo anatrehany. Ataon'Andriamanitra resy tsika eo anatrehan'izy ireo. Ataony resy eo anatrehan'ny fahavalontsika raha tsika matahotra. Tsisy tahotra olona intsony ny ao amin'ny Tompo. Tsisy henatra intsony ny ao amin'i Jesosy. Haleloia. Vakitsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Ezekiela. Ezekiela angamba zay. Jereo tsara ny teny notenenin'i Jehovah teto tamin'i Ezekiela. Ny niantsoana an'i Ezekiela ho mpaminany. Ezekiela toko faharoa. Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, mitsangàna fa hiteny aminao aho. Ary nisy fanahy tonga tamiko tao anatiko, raha niteny tamiko izy ka nampitsangana ahy, ary reko izay niteny tamiko. Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, Maniraka anao ho amin'ny zanak'Israely aho. Andriamanitra eto maniraka an'i Ezekiela. Eny ho amin'ireo jentilisa mpiodina izay efa niodina tamiko. Izy sy ny razany dia samy efa nanota tamiko avokoa mandraka androany. Andininy fahefatra, Ary ho any amin'ny zanaka mafy handrina sy madi-po no anirahako anao. Aleloia. Aiza ny anirahan'Andriamanitra azy? Any amin'ny any amin'ny zanaka mafy handrina. Ka raha ianao tsy mafy handrina hiatrika amin'ny olona zanaka mafy handrina, taranaka mafy handrina, dia tsy ho vitanao mission-nao. Haleloia. Io olona atrehinao io, io asa andrany Tompo anao io. Haleloia. Mila anao mahery. Mafy handrina tahaka anao koa. Raha ianao zany malemilemy, le olona hotorianao nefa olona mafy handrina be. Eh. Davida ny raha namono an'i Goliata ange tsy Goliata malemilemy fa mahery. Alléluia. Sy madi-po no andrako anao ary hianao hanao aminy hoe izao no lazain'i Jehovah Tompo ary na hihaino izy na tsy hihaino. Henoy tsara ilay izy hoe na hihaino izy na tsy hihaino fa taranaka maditra izy. Fantatry ny Tompo anie fa maditra izy e. Fantatry ny Tompo anie ireo olona nirahany antsika ireo fa tsy hihaino. Fantan'Andriamanitra tsara. Fa hoy izy hoe dia ho fantany fa efa nisy mpaminany teo aminy. Fa te hampahalala izy fa lehibe ny Andriamanitra, ny Andriamanitra tompoiny. Ezekiela dia hampahafantatra fa misy ny Andriamanitra lehibe. Na dia fantany ary tsy hihaino ireo. Na dia fantany satria efa fantan'Andriamanitra ny olona ho voavonjy sy ny olona tsy ho voavonjy. Fa maniraka ny mpaminaniny izy. Maniraka ny olona izy hampahalala fa misy ny Andriamanitra, misy ny helo, misy ny paradisa, ka amin'izay fotoana izay, rehefa miala ety ambony tany ilay olona, tsy hiteny hoe za tsy nandre. Dia ho fantany fa efa nisy mpaminany teo aminy. Ary ianao ry zanak'olona, andininy fahenina, aza matahotra azy. Haleloia. Ary ianao ry zanak'olona aza matahotra azy, ary aza matahotra ny teniny. Tsy maintsy hiteny, jerentsika Paoly fa teo anatin'ny izy no mitory ny vazavaza azy ny olona. Izy eo anatiny mitory ny olona miteny teny tsy voahevitra na dia voakasiky ny amin'ny na dia voakasiky ny amiana sy ny tsilo aza ianao. Tsy nitoram-bato ireo mpianatra ireo. Eh? Aza matahotra hoy izy ny Tompo. Alléluia. Na dia voakasiky ny tsilo ianao. Hein? N'inon'inona ataon'olona anao, aza matahotra hoy izy ny Tompo. Haleloia. Ary na dia eo amin'ny maingoka aza no ipetrahanao. Ah, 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 ah. Na eo amin'ny maingoka. Olona feno fanahy masina izany tsy matahotra intsony. Haleloia. Eny, aza matahotra ny fiteniny ary aza mivadi-po noho ny tarehiny. Mety hisy hampihorohoro ny tarehiny fa za lehibe. Ohatra fotsiny zao miaramila zandarme za mana grade. Eh? Lehibe ny gradin'ireo ny gradin'Andriamanitra antsika. Haleloia. Fa taranaka maditra izy ary holazainao aminy ihany ny teniko na hihaino izy na tsy hihaino. Izay le nanirahan'ny Tompo antsika. Izay le vita fanekena amin'i Jesosy. Aza mijery hoe tsy hihaino anah anie izy e, tsy hanao an'izao anah anie izy e, fa mandehana. Rehefa anirahan'ny Tompo ianao dia ataovo dia tanteraho. Izay nanirahany an'i Saoly ange, fa i Saoly tsy nankatò. Fa tena maditra izy. Fa ianao kosa ry zanak'olona, mihainoa izay lazaiko aminao. Mihainoa izay lazaiko aminao. Mila mihaino tsara izay lazain'i Jesosy amintsika. Satria tsika miaramila. Tsika le colonel. Tsika le le manan grade hoentina. Le grade, le anarantsika reny anie grade apetraka amin'ny Tompo e. Raisiko haka ohatra zao ny raisiko amin'ny zavatra ara-nofo hitantsika. Ohatra izay nomana grade ireny, général, colonel, inona koa tsy haiko, ministre, premier ministre, ireny anarany ireny. Rehefa miala amin'ilay fitondrana izy, miala ohatra ny premier ministre sy ministre ohatra, tsy mitondra an'iny anarany iny intsony izy. Amen. Alléluia. Dia raha ohatra koa zany nodimandry, lazaiko azy, modimandry ilay olona, tsy manaraka azy ny titre-n'iny. Amen. Mino aho fa azontsika ilay izy. Hoe na izy premier ministre, na izy président, rehefa nodimandry izy, mitovy amin'ny olona rehetra nodimandry, tsy hitondra n'inon'inona. Dia tsy manaraka azy iny anarany iny. Ah, fa izay nataony tety ambony tany no miandry azy. Hoe nandeha mahitsy araka ny sitrapon'ny Tompo ve izy? Jesosy izany tsy mijery an'iny grade iny. Hoe na président izy, niniana ny nataony, na namono olona izy, ka nibebaka izy, nandeha araka ny sitrapon'ny Tompo nibebaka, dia voavonjy izy fa tsy mijery an'iny grade iny ny Tompo. Raha tsy nandeha araka ny sitrapon'ny Tompo izy, iny tsy manaraka azy iny, fa any amin'ny fahaverezana ihany koa izy. Tahaka an'izay koa tsika ao amin'Andriamanitra. Misy ny grady apetraka ny Tompo, ny anarana apetraka ny Tompo, mpaminany, evangeliste, ah, bishop, archibishop, inona tsy haiko intsony, marobe ny anarana mipetraka. Fa iny rehefa nodimandry tsy manaraka antsika. Fa ny nataontsika no hitsarana antsika. Alléluia. Fa ianao kosa ry zanak'olona mihaino izay lazaiko aminao, aza maditra tahaka izany taranaka maditra izany ianao. Aza manaraka an'ireo izy ny Tompo. Alléluia. Aza manaraka ny andriamanitrin'ireo ianao. Saro-piaro Andriamanitra antsika io. Sokafy ny vavanao ka hano izay afahako anao. Inona no afahan'ny Tompo antsika? Io teniny io. Ity tenin'Andriamanitra ity. Ary hitako fa indro nisy tanana nahinjitra tamiko ary indro nisy horonan-taratasy teny aminy. Le teniny io, le tenin'Andriamanitra. Dia novelariny teo anatrehako izany ary nisy soratra teo anatiny sy teo ivohony ary fitomaniana sy fidradradrana sy loza no voasoratra teo. Faminaniana. Aleloia. Napetraka ny Tompo teo am-bavany. Faminaniana ny loza ho avy, faminaniana fitomaniana hoy izy, fidradradradrana sy loza no voasoratra ao. Iny le faminaniana ho entin'i Ezekiela hampibebaka hiteny amin'i Israely mba hiverina an'Andriamanitra fa hisy ny fitomaniana, hisy ny fidradradrana, hisy loza. Aleloia. Tohizako andiany fahatelo. Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, hano izay hitanao, eny, hano ity horonan-taratasy ity, dia mandehana ka mitenena amin'ny taranak'Israely. Andeha haminany izy io, dia nosokafako ny vavako ary nafahany ahy izany horonan-taratasy izany. Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, vokiso ny kibonao ary fenoy ity horonan-taratasy omeko anao ity ny tsinainao. Dia nihinana aho ka mamy tao am-bavako toy ny tantely izy. Haleloia. Ny tenin'Andriamanitra. Ny teny dia Andriamanitra. Ny teny dia Andriamanitra. Amin'ny alalan'ny teniny, amin'ny alalan'ny faminaniana, amin'ny alalan'ny révélation omeny. Haleloia. Io no apetrany eo am-bavantsika, io no apetrany eo amintsika. Amen. Ka raha miteny ianao, tonga afo iny teny iny. Miteny ianao, ho an'izay mandray mibebaka, ho an'izay mihaino mihaino, ho an'izay tsy mihaino tsy mihaino. Jesosy tsy mijery, Jesosy tsy manery. Haleloia. Hihaino anao tsara, tsy mihaino anao tsara. Tsy olombelona izy. Tsika olombelona no manao force indraindray, manambitamby indraindray, fa amin'Andriamanitra mahitsy. Eto amin'izay ny rana Ezekiela. Ela ny antony ny ran'ny Tompo amin'ity tian'ny Tompo lazaina amin'ity tenin'Andriamanitra ity. Ny nanirahana an'i Ezekiela hilaza ny tenin'i Jehovah tamin'i Israely. Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, andeha mankany amin'ny taranak'i Israely ka lazao aminy ny teniko. Jereo tsara iantsoan'ny Tompo Jesosy an'i Ezekiela zanak'olona. I zanak'olona. Raha mamaky tsika ihany koa Jesosy, raha tonga izy ny zanak'olona moa ve hita finoana ety ambony tany? Amen. Zanany. Ary ny taranakay ka lazao aminy ny teniko fa tsy ho any amin'ny firenena miboediboedy mpiteny sy miboeriboerika no anirahana anao. Aleloia. Fa ho any amin'ny taranak'Israely ihany. Tsy ho any amin'ny toeran-kafa izany nanirahana an'i Ezekiela fa ho amin'ny Israely ihany. Israely dia an'Andriamanitra. Izany hoe ohatra raisiko ohatra izao ankehitriny fiangonana ihany, kristiana ihany. Misy ny teny hoe ah marina fa tsika mandeha any amin'ny jentilisa. Ny jentilisa anie mora mandray e. Matetika ireo mora mandray an'i Jesosy. Mora amin'Andriamanitra mikasika ireo satria rehefa mahatsapa tena izy dia tena mibebaka. Fa ny kristiana, kristiana anie ny Israely eto nefa mbola nirahana any Ezekiela. Satria misy kristiana mandeha am-pahazarana, misy kristiana mandeha amin'ny fombafomba, misy ny kristiana mbola tsy mahalala ny fahamarinana, misy ny kristiana ao anatin'ny virjiny adala. Misy ny kristiana mbola tsy mandeha amin'ny fahamasinana, fahamarinana. Dia izay ilay nirahan'Andriamanitra, misy ny nivadika amin'Andriamanitra, nisy ny verin-dalana. Dia ny Tompo anefa mbola te hampiverina an'ireny, te hampahalala ny marina, te hampahafantatra ny fahamarinana, dia maniraka ny mpanompony Izy. Dia izay nanirahany an'i Israely, i Ezekiela eto ho any amin'ny taranak'Israely. Tsy ho amin'ny firenena maro izay miboediboedy miteny sy miboeriboerika ka tsy ho azonao ny teniny, fa raha maniraka anao ho amin'ireto Aho, dia hihaino anao Izy. Fa ny taranak'i Israely dia tsy mety mihaino anao, satria tsy mety mihaino Ahy izy. Mafy hatoka ny kristiana. Haleloia. Jereo tsara, jereo tsara tena Andriamanitra eto fa tena marina ilay zava-misy izy ka tsy ho azonao teny fa raha maniraka anao ho amin'ireto dia hihaino anao izy. Raha ireo firenena be dia be izany hoe jentilisa, mora mandray ireo jentilisa ireo. Jereo Paoly ange nataon'ny jentilisa be dia be nandray an'i Jesosy. Fa nandeha izy ireo ny Fariseo sy ny Sadoseo sy ny mpanao-dalàna. Ah, zahay izao e, zahay izao e. Zahay ne ny rainay Abrahama e, zahay izao. Hmm, efa mahalala ilay tenin'Andriamanitra io. Sarotra andraisany azy. Tsy mety mihaino ahy izy fa ny taranak'izy rehetra dia mafy handrina sady madi-po. Diny fahavalo. Indro efa nohamafiko ny tarehinao hiatrika amin'ny tarehiny sy ny handrinao hanandrina ny handriny. Izay nangatahantsika teo. Andry tahaka ny handrin'i Ezekiela. Nomen'Andriamanitra handrina mafy, tarehy mafy, Tarehy, tarehinao io zany hita mihitsy hoe tarehin'Andriamanitra eny aminao. Jereo tsara Mosesy rehefa avy nidina. Feno ny herin'Andriamanitra tany an-tendrombohitra. Natahotra ny zanak'Israely tsy sahy nijery azy satria feno ny herin'Andriamanitra. Alléluia. Tsy mitsitsy jereo Samoela. Tsy mitsitsy naka le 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 sabatra izy nanetitetika ny agaga. Zany ny mpanompon'Andriamanitra, fiarahan'Andriamanitra. Tsisy sentiment. Marina fa Andriamanitra fitiavana. Tsy mandà an'izany Andriamanitra fitiavana. Fa rehefa Andriamanitra hiteny dia mahitsy, rehefa Andriamanitra hananatra dia mahitsy, satria fitiavana matoa izy manitsy anao, fitiavana matoa izy miteny anao. Raha zanakao tianao io izany tsy teneninao fa avelanao fotsiny manao izay tiany atao, ahoana ny hiafaran'io zanakao io? Ho any an-kady. Manao ny tsy fanao raha tsy ho teneninao izy. Tahaka an'izay koa Andriamanitra. Dia mila zany manana handry mafy zany ianao. Tsy hatahotra an'ireo satria ireo koa raha nanambara izy amin'ny voalohany teto, mafy handrina koa ireo, madi-po, mafy fo, fo vato. Mba tsy ho isan'izany izaho sy ianao. Fa mba hanana fo torotoro. Rehefa tonga ny tenin'ny Tompo dia mibebaka amin'ny fo torotoro. Mafy hatoka hoy izy Andriamanitra. Andininy fahasivy, ataoko toy ny diamondra ny handrinao, eny mafy noho ny vatolampy aza. Izany mafy toy ny vatolampy izany na kapohinao io vatolampy io nga mihetsika nga na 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 antsy ary entinao kapohina amin'io vatolampy io. Tsy hisaraka mihitsy io vatolampy io. Tahaka an'izay ny handry napetraka tao amin'i Ezekiela. Ha? Ha, ilaiko izany Jesosy. Tena ilaiko izany handry izany. Ka aza matahotra azy na mivadi-po noho ny tarehiny, fa taranaka maditra izy. Andininy fahafolo, Ary hoy izy tamiko, Ry zanak'olona, ny teny rehetra izay holazaiko aminao dia aoka ho mamy ny fonao. Ka henoy amin'ny sofinao. Ny teny rehetra tonga omen'i Jesosy anao, tiavo, ankatoavo. Fa mahasoa anao izany. Andininy 11, dia mandehana mankany amin'ny babo, dia ireo zanaky ny firenenao, ary mitenena aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, na hihaino izy na tsy hihaino. Taranak'Israely Ezekiela. Andriamanitra tsy hifidy olona olona tsy fantatry ny avy any amin'ny firenena any, fa avy amin'ny taranaka avy ao ihany no fidiny. Aleloia. Mosesy avy aiza? Mosesy taranaka zanak amin'ny Hebreo, Israely, fa notezaina izy tao Egypta, fa avy ao ihany nalain'Andriamanitra, novolavolainy tonga mpaminany hanafaka ny zanak'Israely. Tian'Andriamanitra ny fiangonana. Tian'i Jesosy ny fiangonana. Satria Jesosy no lohan'ny fiangonana. Satria ny Israely ankehitriny dia isika fiangonana. Fa iza no irahiny ary? Iza ary no hanao ny irakany? Iza no handeha ho irahany hanao ny asany mba hampiverina ny olona amin'Andriamanitra, tsy hanao kilalao ny fahotana, tsy hilalao fahotana, mba hiverina amin'Andriamanitra tanteraka? Izaho sy ianao izay anaovany fanekena. Ka tsy tokony hatahotra izany tsika. Angataho ilay andro tahaka an'i Ezekiela. Rehefa manana fotoana ianao, manana fotoana. Izaho Jesosy omeo andro tahaka an'i Ezekiela. Izaho Jesosy ataovy mafy andro tahaka an'i Ezekiela. Toy ny vatolampy hoy izy. Haleloia. Tsy haka olona lavitra mihitsy Andriamanitra. Ah Jesus. Fa olona avy ao ihany. Ah. Raisiko ohatra ohatra. Nga mahafaly an'Andriamanitra ohatra hoe ny ao amin'ny musulman rehetra rehetra dia ho very daholo. Nahoana Andriamanitra ankehitriny maka ny ao avy amin'ny musulman ihany lasa nandray an'i Jesosy, tonga nandray an'i Jesosy. Noho ny inona? Hampibebaka ny musulman ihany koa. Andriamanitra miasa amin'ny fomba mahagaga. Misy musulman nandray an'i Jesosy, dia iny mijoro vavolombelona mitory hoe ay ty Allah ty tsy Andriamanitra, tsy mahavonjy. Dia inona? Reny amin'izay koa iran'Andriamanitra hitory amin'izy ireo hanafaka an'izy ireo amin'ny tsy fahalalana. Tahaka an'izay koa ny katolika. Raha avy amin'ny katolika ianao, tsy hoe tian'i Jesosy ho very daholo ny katolika ao. Fa mety ianao koa irany hanafaka ny ankohonanao. Ianao ny irany hanafaka manodidina anao amin'ny fiangonana, mpiara-manompo aminao amin'io katolika io, hampahalala ny marina ao ianao. Alléluia. Ataovy izay rehetra nirahan'ny Tompo anao. Alléluia. Izay izany vao azoko tiako tian'ny Tompo tenena amin'ilay fisainana. Amin'ilay fisainana io. Amin'ny fisainanao ka manaraka anao ny toromarikany, manaraka anao ny hevitriny, manaraka anao ny teniny. Alléluia. Tsy hovaivainao izay teny nanoranan'i Jesosy anao tamin'ny voalohany. Tsy matahotra olona ianao fa iny ihany no arahanao. Izay anirahany anao, izay teny noteneniny aminao no ankatoavinao, tanterahanao. Alléluia. Dia omeny andry mafy ianao. Ho irahiny ianao. Alléluia. Ho vavolombelona ianao amin'izay fotoana izay. Ny mpianatra tsy nanova ny message mihitsy, tsy nanova ny filazantsara mihitsy fa izay rehetra nampianarin'i Jesosy azy no nentin'izy ireo ihany koa rehefa feno Fanahy Masina izy ireo. Andiany 12, Ary nisy fanahy nanainga ahy, dia nandre horakoraka be teo ivohoko aho nanao hoe, Isaorana anie ny voninahitr'i Jehovah avy amin'ny fitoerany. Ary re koa ny fikopakopaky ny elatry ny zavamananaina izay nifanindry sesy. Isaorana eo ny voninahitran'i Jehovah avy amin'ny fitoerana. Ary re koa ny fikopakopaky ny elatry ny zava-manan'aina izay nifanendry sy ny fidoly fidilodilotry ny kodia teo anilany sy ny horakoraka be. Ary nisy fanahy nanainga ahy ka nitondra ahy dia lasa aho, sady nirehitra tamin'ny fahavontosan'ny fanahiko, ary ny tanan'i Jehovah dia nahery tao amiko. Haleloia. Efa ao anatinao Fanahy Masina. Afo. Afo io tsy ho voatananao. Haleloia. Horakoraka enina eto. Dia ny horakoraka ny anjely nampahery azy handehanany. Ny fikotro, ito izy miteny hoe ny elatry ny zava-manana fikopakopaky ny elatry ny zava-manan'aina. Dia zava-manan'aina eo amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Horakoraka. Haleloia. Jereo tsara, isaorana ny voninahitr'i Jehovah mihorakoraka izy ireo an. Teo ivohoko nanao hoe, isaorana ny voninahitr'i Jehovah. Ny voninahitr'i Jesosy no ento. Haleloia. Io voninahitr'Andriamanitra io, io no tokony ho entintsika mitondra ny voninahitry ny anarana. Fa tsy ny anaranao na ny anarako na izaho no hita fa Jesosy. Fa rehefa nitondra izany voninahitry ny Tompo izany ianao, raha mbola voninahitrinao manko dia izay le tahaka an'i Saoly. Ny mitady sitraka amin'olona, izay le tahaka an'i Saoly. Sasany tanterahiny ny teny sasany, teny sasany tsy tanterahiny. Amin'Andriamanitra tsy hisy an'izay. Fa rehefa hoy izy hoe tanteraho ny rehetra rehetra dia tanterahanao ny rehetra rehetra. Amen. Dia tonga tany amin'ny babo tany Tele Abiba, dia teo amin'izay nonina teo amoron'ony Kebara, teo amin'izay nipetrahany, ary mandritra ny hafitoana dia tahaka ilay torana iny aho, tahaka ny torana iny azafady. Ary mandritra ny hafitoana, satria izy eto nahita fahitana niseho tamin'Andriamanitra, dia sahala ny torana hoy izy, tahaka an'ilay torana iny aho izy hafitoana, ary nony afaka ny hafitoana dia tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Ry zanak'olona, efa nataoko mpitily ho an'ny taranak'Israely ianao, ka dia hohenoinao ny teny avy amin'ny vavako, dia avy amiko no hananaranao azy. Ny teny izay hotenenin'i Ezekiela izany dia Andriamanitra no hametraka ny teny eo. Teny tamin'i Jeremia koa izay. Izy mametraka an'io eo. Aleloia. Fa io tsy tenenina foana. Fa izy no manosotra ny lela. Fa raha ny herinao tsy hahavita an'izany, na ny herintsika tsy hahavita an'izany. Andiany faha-18. Ary hoy izaho amin'ny ratsy fanahy. Ah. Hivavaka antsika, hatramin'ny teny Fanahy Masina avy eo tohizantsika. Hivavaka antsika amin'ilay teny teo. Ah. Jesosy ô, ongatahantsika zany. Jesosy ô, apetraho eto am-bavako ny teninao mba hanaovako ny asanao. Apetraho eto am-bavako tahaka nametrahanao ny teny teo amin'i Ezekiela. Tahaka nametrahanao ny teny teo amin'i Ezekiela. Hosory ny lelako hoe. Hosory ny lelako. Nangataka antsika niandry tahaka an'i Ezekiela. Angatahako hoe ianao, meo ahy hoe, hosory hoe ny lelako, meo ahy le teny avy aminao, mba tsy hiteny ho azy ianao na hiteny ho azy aho, ho an'ny tenako, fa ho voninahitry ny anaranao. Ho voninahitry ny anaranao izay maniraka ahy. Vavaka antsika. Jesosy malala, mangataka aho Jesosy malala ankehitriny. Mangataka aminao aho Dada ô, satria ianao dia nanao alliance tamiko. Nanao fanekena taminao aho Jesosy ary Ianao nanao fanekena tamiko Jesosy malala o. Ankehitriny Tompo ô, mangataka ny hanosoranao Jesosy ny lelako. Mangataka Jesosy hosory ny lelako Jesosy ô. Hosory ny lelako Jesosy ô. Ianao ny hanosotra ny lelako Jesosy ô. Hosoranao indray mandeha ny lelako Jesosy ô. Ka ny teny rehetra mivoaka amin'io lelako io dia Ianao hitondra ny voninahitry ny anaranao. Hitondra ny voninahitry ny anaranao. Hitondra ny voninahitry ny anaranao. Hosory ny lelanay Jesosy ô. Hosory ny lelanay Jesosy ô. Tahaka ny lela, tahaka ny molotra, Tahaka ny teny napetrakinao teo am Ezekiela, Jesosy malala ô, hosory Jesosy ô, hosory toy ny tantely, hosory toy ny tantely, hosory toy ny tantely, rabasheka rabababa, ho rabasheka rabababa, hosory toy ny tantely ny molotray Jesosy ô, hosory toy ny tantely, ka ho tonga mamy, Ho tonga mamy ny teny rehetra miloaka mivoaka amin'io vavanay io Jesosy ô. Mamy hitondra fampibebahana, mamy hitondra fampaherezana, mamy hitondra fampianarana, hanova olona, hanova olona amin'ny alalan'ny teny izay nosoranao ny lelanay Jesosy ô. Ka maro no hibebaka, maro no hanaiky Ianao, maro no hiaiky ny heloka ny Tompo malala ô, amin'ny toerana rehetra izay nirahanao anay, amin'ny toerana rehetra izay nirahanao anay, Jesosy malala ô, hosory ny lelanay, hosory ny lelanay, hosotra avy Aminao, hosotra avy Aminao, ka tsy hiteny izay raha tsy Ianao no mampiteny, ka tsy hiteny izay raha tsy Ianao mampiteny, tsy izahay no miteny, tsy ny eritreritranay, tsy ny fihevitray, tsy ny fisainanay, fa Ianao no miteny Jesosy malala ô. Haleloia. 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 Amen, amen. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra teo. Diny faha-18. Raha hoy izao amin'ny ratsy fanahy, ho faty tokoa ianao ary tsy mananatra azy ianao. Andriamanitra Jesosy miteny eto, ary hoy izao amin'ny ratsy fanahy, ho faty tokoa ianao ary tsy mananatra azy ianao, na miteny hananatra ny ratsy fanahy, hialany amin'ny lalan'ny ratsy, hamonjena ny ainy dia ho faty amin'ny helony ihany ilay ratsy fanahy, nefa hadinoko amin'ny tananao ny rany. Haleloia. Haleloia. Hoy izy Jesosy eto miteny izany amiko sy aminao. Hoy izaho izy amin'ny ratsy fanahy. Ny ratsy fanahy dia oharin'Andriamanitra amin'ny olona tsy mandeha araka ny sitrapony. Ho faty tokoa ianao. Miteny izany Tompo hoe ho faty io olona io, faty ara-panahy na faty fizika. Ohatra izao, Naniraka Andriamanitra an'i Jona, Ndana, mandehana ianao any amin'ny firenen'i Niniva, mpibebaka an'i Niniva, firenen'i Niniva. Ah. Jona nandositra tamin'izay. Fa ny ran'ny olona tao rehetra tao Niniva dia niantehitra taminy raha tsy nandeha izy. Amen. Tsy haiko ny Fanahy Masina mitondra amin'ilay iraka anirahany antsika. Satria mino aho fa misy amintsika ato olom-boahosotra, misy amintsika nanaovan'Andriamanitra fanekena. Aleloia. Adinon'Andriamanitra anao ny rany olona, misy ny olona ataon'Andriamanitra ho voavonjy amin'ny alalanao. Adin'ny Tompo aminao io raha tsy torianao, raha tsy ambaranao azy ny fahamarinana. Aleloia. Ary tsy mananatra azy ianao na miteny hananatra ny ratsy fanahy. Raha tsy mananatra ianao tsy miteny. Izay nge rehefa tonga eo ilay hosotry ny Fanahy Masina aminao io e. Tsy matahotra intsony ianao, tsy anao mihitsy izany mitondra an'io tenanao io, fa Fanahy Masina mampiteny anao. Izay mahatonga ilay hoe ho halan'olona ianareo, tsy tenenina fotsiny, ho halan'olona ianareo noho ny anarako hoy Jesosy. Satria nahoana? Le ianao miteny ny marina, ianao le mampanana nefa ny tsy fantany le olona ange raha ohatra dia mbola jamba izy. Le fanahiny no vonjena ao anatin'iny, le fanahiny no vonjena ao anatin'iny. Alléluia. Nefa raha tsy mahalala izy dia mety hiady aminao. Nefa raha tsy mahalala izy dia mety hanenjika anao. Nefa ho famonjena ny fanahiny ny antony itenenan'Andriamanitra azy. Amin'ny alalan'ilay mpanompony. Dia raha tsy hiteny izany ilay mpanompon'Andriamanitra, izay mahatonga an'i Jesosy ankehitriny rehefa mifidy ny olona, tsy ampoizinao ny olona fidiny. Satria nahoana? Matetika izany za tsy manenjika ilay mpanompon'Andriamanitra, rehefa mihamaro ilay olona tarihina, manomboka mivadika ilay tenin'Andriamanitra. Manomboka mivadika ilay fitoriana ilay tenin'Andriamanitra. Satria nahoana? Matahotra. Nofidina i Saoly, izay no tenenin'i Samoela. Ianao no farany kely indrindra izy nefa nofidina ianao ho tonga mpanjakan'i Israely. Avy eo ianao rehefa ho tonga mpanjakan'i Israely, noho ilay olona taritinao efa nihamaromaro, dia ilay olona no nihenoiny fa tsy Andriamanitra. Mila mitandrina ao anatin'izay. Alléluia. Hoy izao amin'ny ratsy fanahy, manaraka ary tsy mananatra azy ianao na miteny hananatra ny ratsy fanahy hialany amin'ny lalany ratsy hamonjena ny ainy, hamonjena ny ainy no itenenana azy. Dia ho faty amin'ny helony ihany ilay ratsy fanahy. Ho faty ilay ratsy fanahy satria izy tsy nibebaka ohatra. Fa ianao koa izay tsy niteny, nefa raha nefa adinoko amin'ny tananao ny rany. Zay. Raha tsy miteny koa ianao dia adinina aminao koa ny ran'io olona io. Dia faha 19. Fa raha mananatra ny ratsy fanahy kosa ianao. Fa raha mananatra ny ratsy fanahy kosa ianao, ka izy no tsy mety miala amin'ny faharatsiany sy amin'ny lalany ratsy, dia ho faty hamelony ihany izy, fa ho voavonjinao ny fanahinao. Aleloia. Mananatra azy ianao, izy tsy miala amin'ilay ratsy fanaony, afaka ny anao, madiodio. Amen. Efa niteny ianao, efa ni-pointe ny anjely, efa niteny nananatra azy ianao, izy tsy nihaino, afaka ny rany aminao, satria ny olona rehetra tsy tongatonga ho azy eo aminao fa inona? Hamonjena ny fanahiny, hanambaranao ny marina, fa amin'ny fotoana efa tsy mihaino izy, vita ny adidinao, afaka aminy ianao, afaka amin'ny ranao. Voavonjinao ny fanahinao amin'izay fotoana izay. Avonjinao ny fanahinao. Alléluia. Izay ny tenin'Andriamanitra tamin'i Ezekiela. Andiany faha-20. Ary koa raha ny marina miala amin'ny fahamarinana ka manao meloka, ary mametraka fahatafintohinana eo anoloany aho, dia ho faty izy. Ary koa raha ny marina miala amin'ny fahamarinany. Raha ianao nanao ny marina, nandeha amin'ny fahamarinana, nandeha amin'ny fahamasinana, niala amin'izany, dia hoy izy ny Tompo eto hoe, ka manao meloka ary mametraka fahatafintohinana eo anoloany aho. Ny Tompo mihitsy hametraka fahatafintohinana eo anoloanao. Ny Tompo mihitsy hametraka sakasakana eo anoloanao. Ny Tompo mihitsy hametraka zavatra mety hoe goavana tsy zakanao, satria noho inona? Ianao niala amin'ilay fahamarinana, ianao niala amin'ilay fahamasinana, dia ho faty izy. Eny, noho ny tsy nananaranao azy, dia ho faty amin'ny fahotany ihany izy, ary ny fahamarinana izay nataony tsy ho tsarovana, tsy ho tsaroana, nefa kosa adinoko amin'ny tananao ny rany. Alléluia. Izany hoe ny olona efa nandray an'i Jesosy izany. Raha mety hoe miverin-dalana, hoe mangatsiaka, dia ho tonga ny mpanompon'Andriamanitra hitory aminy hampahalala azy, dia hitondra fanafintohinana azy na ohatra izany, dia hanaro izy ny Tompo fa rehefa tsy mihaino izy dia ho faty. Nefa kosa adinoko amin'ny tananao ny rany, dia adinina amin'ny Ilay mpanompon'Andriamanitra ihany koa raha tsy nitory na nampiverina azy ilay mpanompon'Andriamanitra hoe na hoe raha tsy nanambara azy ilay mpanompon'Andriamanitra nananatra azy hoe miverena amin'ny Tompo ianao fa tsy mety ny ataonao ohatra. Verena amin'Andriamanitra fa tsy mety ny ataonao ka raha tsy nananatra dia adinina aminao ilay rany. Fa raha niteny ianao afaka. Dia izy hoe dia 21 fa raha mananatra ny marina mba tsy hanota ianao Ka tsy manota izy dia ho velona tokoa izy satria nino anatra ary voavonjinao koa ny fanahinao. Amen. Ho voavonjinao koa izany ny fanahinao ao anatin'izay satria nananatra azy ianao. Dia mety nahatsapa tena koa izy nibebaka dia niverina amin'Andriamanitra, dia voavonjinao ilay fanahin'ilay olona, dia ianao koa sady voavonjinao ny fanahinao. Fahotana izany ny tsy mitory ny fahamarinana, fahotana ny tsy fanambarana ny marina, fahotana ny tsy itenenanao ny namanao na olona fantatrinao fa manao zavatra tsy mety, ambarao azy, efa tsy mino izy, efa tsy manaiky izy, dia vita ny nataonao, efa afaka aminao ny rany. Haleloia. Amen. Nisy namako anankiray a, izy nisy tromba tamin'izay, nisy tromba zany izy. Za tsy nahalala azy fa nahalalako azy zany. Anaizako anazy. Ny ahafantarako azy zany, nanonofy aho nahita vazaha be dia be vazaha. Dia Fanahy Masina niteny anahy hoe tromba an'io vehivavy io. Dia taitra zaho tamin'izay. Dia ianao misy tromba. Dia izy nihomehimehy. Eny izy fa tsy aminahy, tsy zaho, tsy tany amin'ny mamako ipetrahany, sy ny sisa, sy ny sisa, sy ny sisa. Dia niteny azy aho tamin'izay hoe, na dia hoe any amin'ny mamanao misy an'ilay tromba, na aiza na aiza hoa, na ianao na iza, dia afaka mbola mibebaka ianao manantona an'i Jesosy. Satria ilay devoly ao anatiny izany miseho amiko io. Ilay devoly ao anatiny niseho tamiko. Hitako izy ireo. Maromaro izy ireo dia Fanahy Masina miteny hoe tromba an'io ramatoa io. Dia nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana dia nentina nivavaka izy dia nanomboka nivavaka izy. Nivavaka izy. Dia efa nivavaka zany izy dia mahatsapa zany ao Tsavavalo Masina hoe tsy miditra tanteraka izy amin'le fivavahana zany fa juste midimiditra fotsiny, ahoana moa ilazako anazy hoe tsy tena vonona tanteraka zany izy, tsy tena vonona, dia nananatra azy foana aho tamin'izay. Ianao mialà amin'izao, mialà amin'izao, mila ianao miditra tanteraka amin'ny fanompoana ny Tompo, manomboka mivavaka, manomboka mamaky baiboly, dia ekeny ilay izy a, fa tsapako hoe tsy manao ilay izy, fantatro hoe tsy ataony mihitsy ilay izy. Dia indray mandeha mbola niteny azy hoe ianao a mbola tsy manatanteraka ihany ny tenin'ny Tompo. Ahoana izy? Mila ianao mivavaka, mila ianao ah problème zany, problème zany tsy maintsy misy. Fa ianao mila manakaiky an'i Jesosy bebe kokoa. Dia nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana. Dia hitako mihitsy ilay devoly manafika anah. Manafika anah ilay devoly. Ilay izy zany, za tsy manome tsiny azy satria izy mety tsy mahalala mbola jamba ny masom-panahiny. Fa ilay devoly ao anatiny mihitsy manafika anah, manafika anah, manafika anah. Dia za miezaka mitarika anazy, miezaka mampalala azy. Dia indray mandeha rehefa niresaka aminy aho, ndao tsika hivavaka. Hisy fotoana ao hanaovantsika vavaka, iarahantsika mivavaka, hanao alim-bavaka. Dia namaly izy fa fantatro hoe tsy izy no namaly fa ilay devoly ao anatiny. Zaho izy, tsy haiko izy ny zavatra mahazo anao izy an. Zaho io izy an, dia hitako izy miolongolona izy miteny amin'io miolongolona vatana. Eh Jesosy ô. Zaho izy mijery amin'ny facebook ny zavatra jereko izy dia oh, reny tonga zazavavin-drano. Eh Jesosy. Zany devoly personne miteny izy. Miteny le devoly ao anatiny. Zaho izy tonga zazavavin-drano. Zaho izy reny ina ina zavatra noteneniny tamin'izay kalanoro ina ina. Tohero amin'ny anaran'i Jesosy hoa. Dia nihomehy izy, nihomehy, nihomehy. Dia nitsangana izy. Dia hoy izy hoe, ao izy fa zao izy tena nanao fifanekena hoy izy amin'izy ireo. Jereo izy eto amin'ny. Amin'ina moa ty? Amin'ny sandriko izy. Misy soratra eo amin'ny sandriny. Ireny tatouage ireny mihitsy. Misoratra eo amin'ny sandriny. Tsy tadidiko hoe inona anaran'ilay izy, anaran'ilay devoly anaovany fanekena mihitsy. Dia izao hoe mibebaha hoa ianao. Manatona an'i Jesosy. Fantatro ianao fa misy tromba ao. Efa fantatro izany. Fa io miteny en personne, miteny mivantana. Fa ianao tsy mila matahotra. Dia avy eo izy niteny ataovy délivrance izy. Zaho tsy hanao délivrance ianao. Olona tsy vonona hibebaka za tsy manao délivrance ianao. Ny olona atao délivrance, olona vonona hiaiky hiala amin'ny fahadisoana. Olona vonona tena hiala tanteraka. Raha ianao ry mbola tsy foinao ilay zavatra mbola tazominao, fomba manao ahoana no anafahan'i Jesosy anao? Tsy ho afaka mihitsy zava-poana ny délivrance ataonao. Ohatra izao anao zao, ah, ataovy délivrance aho, avy ianao miverina mijangajanga. Atao délivrance rahampitso miverina anao mandeha indray mandeha mijangajanga. Atao délivrance pour rien. Alléluia. Dia nihomehy izy. Dia nihomehy izy. Dia haiko dia tsy izy homehy fa ilay devoly ao anatiny izany homehy. Dia ianao hoa mialà manohera. Tohero io devoly io fa dia mandositra anao io. Ianao no mila manaiky. Ka izy ireo izy mampitahotra ho vonoiny man... tsy mamono anao izao rehefa Jesosy no miasa. Rehefa anao manaiky tsy ambonin'ny herin'i Jesosy io. Alléluia. Fa arirarirany le izy. Arirarirana, arirarirana. Taona azo fanindroany aho. Ah, za marary, za tsy afaka. Eny aroa. Dia hitako mihitsy ilay devoly manafika satria tsy faly amin'ilay izao manambara azy, mitory aminy, mitaona azy, manafika ahy. Dia farany rehefa tsy nety intsony izy, Jesosy ameo hery aho hisaraka aminy aminy aho satria tsy mety mihitsy ny fiarahana. Ahoana ny iarahanao amin'ny olona misy tromba? Rehefa tsy mety hibebaka izy. Efa tsy mety hanantona an'i Jesosy izy. Izay izany itondrako an'ilay fananarana teo hoe isika atao hananatra hampahalala an'izy ireny, taomintsika izy ireny tsikelikely, niezaka nitaona azy tsikelikely, nitaona, nitaona, nitaona. Farany efa hitako izy nisotro toaka. Aha! Hainao misotro toaka nefa anao mivavaka. Izy amin'io natao batisa. Batisa io tsy ataotao foana. Tsy ataotao foana. Olona vonona hiaiky ny helokiny rehetra, hiala amin'ny ratsy rehetra no atao batisa. Mibebaha ianareo, hoy izy Petera, dia atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Mibebaka aloha ianao, miala amin'ny fahotanao rehetra, manaiky manao fanekena ange ianao atao batisa io e. Fifanekena ao amin'i Jesosy. Alliance. Zava-poana ny batisa nataonay amin'izay fotoana izay. Batisa inona izany natao tamin'izay fotoana izay? Jereko izy nitondra labiera, vidy labiera. Rehefa nombo nananatra nanatra azy dia hitako izy efa tsy miditra amin'ilay fivavahana mihitsy. Dia hitako amin'izay tena hoe le miseho mihitsy zany dia devoly anatiny ao io fa zay mividy toaka. Dia izy hoe tsy mety ao ataonao io. Ah, zany hoe mila misotro indraindray raha. Hay hoa dia nisotro dia rehefa avy eo niteny azy hoe nomiko izao vita ny fiarahantsika, tsy afaka miaraka aminao intsony, tsy afaka mandeha miresaka aminao intsony aho satria ianao tsy mitovy ny Andriamanitro sy ny Andriamanitrinao. Eny izy tsy maninona. Izy mihitsy no tsy vonona zany hibebaka. Zay le mafiatoka. Zay le tsy manaiky le fananarana. Afaka amin'izay fotoana izay, afaka amiko, afaka amiko ny ranao. Afaka amiko ny ranao. Efa niteny anao nampahalala ny marina anao hoe Io zavatra tompoinao io tsy mahavonjy anao. Io zavatra itenitenao amin'ny Facebook sy ny sisa io, ialao fa tsy avy amin'ny Tompo io. Aza mijery eo, aza manaraka an'ireny ianao. Ah? Mbola ataony ihany nefa izy dia. Amin'izay fotoana izay tsisy azonao atao. Rehefa avy eo izy hitako miverina amin'ny sigara, miverina amin'izao tontolo izao tanteraka amin'izay. Ny Tompo te hamonjy azy fa izy tsy ny afaka tsy nanokatra ny fony. Amen. Mety mitahy ireny zavatra ireny an, mitahy, manome fitahiana, manome sy ny sisa fa tsy ny fanahinao tsy ho voavonjy mihitsy. Izay ny amin'ny devoly izany. Ny amin'ny devoly dia mitahy izy, manome vola izy, manome ny rehetra rehetra, mivavaka anao, mangataka anao aminy dia omeny. Fa ny fanahinao voafatotra any amin'ny helo. Amin'i Jesosy mitahy, mitahy amin'i Jesosy fa misy fibebahana, izay ny alalana ny olona avy amin'i Jesosy. Mahazo fitahiana avy amin'i Jesosy fa mandeha araka ny sitrapony sady olona mibebaka manao fiainana fibebahana dia mahazo fitahiana, mahazo valim-bavaka. Fa ny devoly ihany koa dia manome valim-bavaka anao kanefa ianao voafaritra amin'ny fahotana. Haleloia. Fa jereo tsara ny andininy faha 21, fa mananatra, fa raha mananatra ny marina mba tsy hanota ianao, ka tsy manota izy, dia ho velona tokoa izy satria nino anatra, ary voavonjinao koa ny fanahinao, ka tsy manota izy. Tsisy fahotana lalaovina ao amin'Andriamanitra izany, satria tsisy ota miditra any an-danitra. Fa amin'ny devoly izany le olona afaka manota ihany izy, manao izay tiany ataony ihany izy. Dia ny alahady izy mivavaka, ny alatsinainy, talata, alarobia izy manao izay tiany atao, alakamisy, zoma, sabotsy. Tsisy fiainan'ny fibebahana zany, fa juste izy miditra amin'ny fiangonana. Dia io izay mahazo fitahiana aho, valim-bavaka aho, nahazo an'izao aho. An? Devoly mitahy koa tompoko. Manome izay rehetra tadiavinao omeny. Vao maika ary omeny, vao maika reny no tahiny satria faly izy satria tsy mibebaka le olona fa ny fanahiny fatorany. Le nofony, hitany hoe tena manjaka le nofo. Dia izay rehetra tadiaviny, mila vola omeny, mila vola omeny. Ha? Mila mitandrina zany tsika. Fa tsy hoe ny valim-bavaka rehetra, fitahiana rehetra avy amin'Andriamanitra. Jereo tsara ny lalanao aloha, alalanao azy. Hoe mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra ve za? Na dia mahazo valim-bavaka io. Fa manome valim-bavaka koa Satana amin'izay ianao safosafoiny ao amin'ilay fahotana ihany. Dia mahazo valim-bavaka amin'ny fahotana ihany. Mahazo valim-bavaka, mahazo fitahiana ao anatin'ny fahotana ihany. Tsarovy amin'izay fotoana izay fa tsy avy amin'i Jesosy iny valim-bavakanao iny. Na iny fitahiana azonao iny. Fitahiana avy amin'Andriamanitra izany, fitahiana tsy zavatra mifangaroharo. Aleloia. Andininy faha 22, Ary ny tanan'i Jehovah dia tamiko, ary hoy izy tamiko, Mitsangàna ka mivoaha ho any amin'ny lohasaha, ary any no hitenenako aminao. Dia nitsangana aho ka nivoaka nankany amin'ny lohasaha, ary indro nitoetra teo ny voninahitr'i Jehovah, tahaka ny voninahitra izay efa hitako teo amoron'ny ony Kebara ihany. Nahita fahitana izy eo. Dia nikarapoka nihohoka aho, ary nisy fanahy tonga tao anatiko ka nampitsangana ahy. Ary nisy fanahy tonga tao anatiko ka nampitsangana ahy, dia niteny tamiko izy ka nanao hoe, Andeha mirindrina ao anatin'ny tranonao ianao, fa ianao, ry zanak'olona, indro asian'ny fatorana izay amatorany ianao, ka tsy azo mivoaka ho ao aminy ianao. Ary hampiraiketiko amin'ny lanilaninao ny lelanao, ka ho moana ianao ary tsy ho mpananatra azy, fa taranaka maditra izy. Fa raha miteny aminao Aho, dia hosokafako ny vavanao, ka dia holazainao aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Izay mihaino, dia aoka izy hihaino, ary izay tsy mihaino, dia aoka izy tsy hihaino kosa, fa taranaka maditra izy. Eto dia mbola nitenenin'ny Tompo ihany koa izy hoe, Midira ianao rehefa nahita ny voninahitry ny Tompo, dia nampidirina tao an-trano indray koa izy. Fa ianao ry zanak'olona, hoy izy,. Asiana fatorana. Izany hoe tian'ny Tompo hotenenina izany. Amin'ny fotoana tsy hampiteny anao ny Tompo dia tsy miteny ianao. Amin'ny fotoana tsy hampandeha anao ny Tompo dia tsy mandeha ianao. Rehefa mampandeha anao Izy dia eo amin'ny andininy faha-27 amin'izay izy hoe fa raha miteny aminao aho dia ho sokafako ny vavanao. Ny mampisokatra ny molotr'antsika eo ny Tompo Andriamanitra Jesosy dia izay vao miteny ianao. Fa rehefa tsy mampiteny anao Izy, tsy miteny ianao, mangina aloha. Rehefa mampiteny anao Izy dia lasa indray ianao. Rehefa mampandeha anao Izy dia mandeha ianao. Rehefa mampijanona anao Izy dia mijanona. Izay ilay hoe tarihin'i Jesosy ianao, tarihin'ny Fanahy Masina ianao. Aleloia. Tsy mandeha ianao raha tsy Jesosy mampandeha anao. Tsy miteny ianao raha tsy Jesosy mampiteny anao. Aleloia. Izy no mampisokatra io vavantsika io. Amen. Satria izy taranaka maditra ny zanak'Israely. Izay izany nanirahana an'i Ezekiela mpaminany, ny nanosorany, niantsoana an'i Ezekiela ho mpaminany. Tsisy hoe ity tsy ho teneniko, ity ho afenimpeniko, ity izaho, amin'Andriamanitra izany rehefa izay teneniny, rehefa maniraka anao izy, nosorany ianao, nanaovany fanekena ianao, dia dikan'izay handeha ianao izay hanao an'ilay fanekena nanaovany taminao, noteneniny taminao. Ohatra fotsiny mpampiasa anao ohatra, haiko ohatra foana zay, de miditra ianao amin'io asa anankiray io de zao ny condition, zao ny condition, zao ny condition, inona ny ataonao? Raha vao miala amin'ny condition io ianao efa faute-nao zay. Raha miala amin'iny ianao mety ho esorina ianao, mety tsy ho faly aminao izy, tahaka an'izay koa Andriamanitra antsika maniraka antsika io, nifidy antsika io. Misy condition arahana, misy discipline arahana, misy teny arahana, Izy no mibaiko anao, Izy no mananatra, Izy no miteny, Izy no mitarika. Alléluia. Amen. Vavaka antsika amin'izay tenin'Andriamanitra voaraintsika eto izay. Alléluia. Ny vavaka ho antsika. Hangataka amin'ny Tompo tsika. Hangataka amin'ny Tompo tsika zany mba tena ho iraka mahatoky eo anatrehany. Ho iraka mahatoky mba hahafaly an'i Jesosy. Hahafaly an'i Jesosy amin'ny fanekena izay nataony taminao. Ilay fifanekena nifanarahany taminao, mba ho faly izy fa ankatoavinao ilay fanekena, ankatoavinao ilay teniny. Amen. Alléluia. Hivavaka ihany koa tsika, hangataka amin'ny Tompo, Jesosy ô, iraho aho, ity aho, iraho aho. Ity aho iraho hanao ny asanao. Ity aho iraho Jesosy malala ô. Alléluia. Mba hamonjy fanahin'ireo izay mbola very, mba hamonjy ny fanahin'ireo ankohonako, mba hamonjy ny fanahin'ireo namako, mba hamonjy ny fanahin'ireo izay mbola tsy mahalala Anao. Angataho amin'ny Tompo fa Jesosy no angatahantsika, Izy no manome olona. Haleloia. Izy no mikasika an'io, Izy no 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 mampiteny anao. Any hoe azontsika angatahana izany izany, azontsika angatahana amin'ny Tompo. Haleloia. Dia Izy amin'izay fotoana izay no mitarika anao. Tsy mandeha amin'ny herin'ny tenanao, tsy mandeha amin'ny herin'ny fisainantsika, tsy mandeha amin'ny fahalalantsika, fa Izy, tahaka ny tenenin'i amin'i Ezekiela eto, rehefa nampijanona Izy dia nijanona, rehefa nampiteny Izy dia miteny. Haleloia! Rehefa mampandeha Izy dia mandeha ianao. Ka maneke izany ianao amin'izay. Sitrapony sy lalany itondrany anao izay. Angataho hoe, Jesosy ô, ity aho iraho. Ity aho Jesosy hanao ny asanao. Ity aho Jesosy ô, hanao izay rehetra nirahanao ahy, nanaovanao fanekena tamiko. Mba hamonjy fanahy ny hafa. Mba hamonjy ny fanahin'ireo izay mbola very. Haleloia. Hivavaka antsika. Jesosy malala ô, misaotra amin'ny teninao Jesosy ô, misaotra amin'ny teninao Jesosy ô, izay tianao ambara aminay Jesosy satria izay dia nanao fanekena taminao, izay dia nanao alliance taminao Jesosy malala ô, maniraka anay ianao, maniraka anay ianao hanao ny asanao, maniraka anay ianao Jesosy ô, mba vonona hijoro amin'ny asanao, inty aho iraho Jesosy ô, inty aho Jesosy ô, manaiky ho irakao, manaiky hanao ny sitraponao, manaiky izay teninao, Jesosy malala ô, ataovy tahaka an'i Ezekiela izay tsy hatahotra, tsy hatahotra na iza na iza, hijoro hanao ny asanao, hijoro hatramin'ny farany Jesosy malala ô, ary tsy handeha izay raha tsy Ianao mampandeha anay. Ary zay tsy hiteny raha tsy Ianao no mampiteny anay. Jesosy malala ô, raha Ianao manokatra ny vavanay vao miteny izay, raha Ianao no mampitsanga anay vao mitsangana izay. Jesosy malala ô, meo anay le herin'ny Fanahy Masina, meo anay le herin'ny Fanahy Masina, angataka ny Fanahy Masina tsika, meo anay le herin'ny Fanahy Masina Tompo ô, hirotsaka ao anatinay, hirotsaka ao anatinay, ny hery nomenao an'i Ezekiela, ny hery nomenao an'i Ezekiela, hitondranay ny voninahitrao, hitondranay ny anaranao, meo anay le herin'ny Fanahy Masina Dada ô, meo anay le afon'ny Fanahy Masina Jesosy ô, meo anay le diloilon'ny Fanahy Masina nanosoranao an'i Davida, hosoro zay Fanahy Masina ô, hosoro zay Fanahy Masina ô, hosoro ny hosotrao zay, hosoro ny hosotrao zay Fanahy Masina ô, hosotra avy any amin'ny avo, hosotra avy any ambony, Fanahy Masina ô hosoro, Fanahy Masina ô hosoro, Fanahy Masina ô hosoro, Fanahy Masina ô hosoro, hosoro ny herinao, hosoro ny herinao, hosoro ny herinao, hosotra ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako, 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 hosoro aho Fanahy Masina ô, hosoro aho Fanahy Masina ô, diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako, diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako, diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako, ka n'inon'inona ataon'ny fahavalo, n'inon'inona ataon'ny fahavalo dia tsy haharesy ahy, satria ny hosotra anao amiko Jesosy ô, ny hosotry ny diloilonao, ny hosotry ny diloilonao, ny hosotry ny diloilonao, hosoro ny diloilonao aho Dada ô, hosoro ny diloilonao aho Dada ô, hosoro ny diloilonao aho Dada ô, amin'ny lohako io, amin'ny fisainako io, diloilon'ny Fanahy Masina, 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 amin'ny lohako, amin'ny lohako, diloilon'ny Fanahy Masina, hosoro aho Dada ô, tahaka nanosoranao an'i Davida, tahaka nanosoranao an'i Davida, nandreseny an'ilay Goliata, nandreseny an'ilay Goliata, hosoro ny diloilonao Fanahy Masina ô, hosoro ny diloilonao Fanahy Masina ô, hosoro ny diloilonao Fanahy Masina ô, hosoro ny diloilonao ny lohako, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako, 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 diloilo ny Fanahy Masina, hosoro aho Dada ô, hosoro Jesosy ô, hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao, ilay diloilon'ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina amin'ny lohako, diloilon'ny Fanahy Masina, hosoro aho Fanahy Masina ô, hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao. Diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako, diloilo ny Fanahy Masina amin'ny lohako, diloilo ny Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina ô, diloilonao Fanahy Masina ô, amin'io lohako io, amin'io lohako io, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, amin'ny lohako, amin'ny lohako, amin'ny lohako, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, hosoro ny dilonao Adado. Hosoro ny diloilonao ny lohako Fanahy Masina ô. Hosoro ny diloilonao Fanahy Masina ô. Ny herinao, ny herinao, ny herinao nidina eto. Ny herin'ny diloilonao. N'iza n'iza Goliata manoloana ahy. N'iza n'iza Goliata manoloana ny fiainako. Ianao Jesosy ô, hanosotra ny lohako. Ianao Jesosy hanosotra ny diloilo amin'ny lohako. Jesosy hosoro ny diloilonao aho. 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 Hosoro ny diloilonao Dada ô. Diloilo ny Fanahy Masina. Diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina. Raba sheka raba baba baba. Na tendrombohitra ary manoloana ahy, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina. N'inon'inona manoloana ahy Tompo, dia Ianao ny hanosotra ahy, Ianao no mehery ahy, Ianao no hampitsangana ahy, Ianao no hampiteny ahy. Diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, amin'io lohako io, amin'io lohako io, diloilonao Fanahy Masina, diloilonao Fanahy Masina. Riaba seka rababa. Oh riaba skara baba. Haleloia. Kataka ny afon'ny Fanahy Masina antsika. Ameno ny tena antsika rehetra. Afon'ny Fanahy Masina amin'io molotra antsika io. Ka ho afo nivoaka amin'io molotra antsika io. Afo hivoaka amin'io molotra anao io. Afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina amin'io masonao io. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny lelanao. Afon'ny Fanahy Masina amin'ny rehetra rehetra. Angataho, angataho. Angataho hameno anao. Afon'ny Fanahy Masina. Mangataka ny afonao izay Fanahy Masina. Afonao hidina eto. Afonao hidina eto Fanahy Masina. Amin'ny lohako, amin'ny lelako, amin'ny masoko, amin'ny sofiko, amin'ny tanako, amin'ny tongotro, amin'ny foko. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, hiredareda, hidina eto ny afonao Fanahy Masina, hidina eto ny afonao Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, arotsao aminay Dada ny afonao, arotsao aminay ny afonao Fanahy Masina, arotsao aminay ny afonao Fanahy Masina, arotsao aminay ny afonao, arotsao aminay ny afonao Dada, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, amin'io lohako io, amin'io lelako io, amin'io masoko io, afonao Fanahy Masina irehitra, afonao Fanahy Masina irehitra, afonao Fanahy Masina irehitra eto, iredareda eto ny afonao, irehitra eto ny afonao, ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afo mandevona. Afon'ny Fanahy Masina, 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 afon'ny Fanahy Masina. Midina eto ny afonao Dada ô. Efa manodidina izao toerana izao ny afonao Dada ô. Amin'izao trano izao, amin'izao rindrina izao, amin'izao plafond izao. Rà ny afonao, rà ny afonao, rà ny afonao, rà ny afonao. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina. Manodidina an'izao trano izao, ranao Jesosy, ny afonao Jesosy, ny afon'ny ranao, ny afon'ny ranao, tonga afo miredareda, tonga afo miredareda, manodidina ny toerana misy anay, manodidina ny toerana misy anay, amin'izao scène izao, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, Rabaskera baba, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, oh Rabaskara baba, afon'ny Fanahy Masina hidina eto, afon'ny Fanahy Masina hidina eto, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, mameno anay, mameno anay, mameno anay, fenoy izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay dada ô, afonao hidina eto, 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 afon'ny Fanahy Masina, Afon'ny Fanahy Masina nalatsakao tamin'i Elia fahiny Dada ô, arotsao aminay koa ny afonao, ilay afo mandoro, ilay afo mandevona, ilay afo mandevona, ilay afo mandrava, afon'ny Fanahy Masina, hidina meno anay, hidina meno anay, ny afonao Fanahy Masina ô, afonao Fanahy Masina ô, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, fenoy izay, fenoy izay ny afonao, fenoy izay ny afonao Dada ô, afonao mandoro. Afonao mandoro, mandoro ny asan'ny maizina rehetra, mandoro ny asan'ny satana rehetra, mandoro ny plan satana rehetra. Afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina midina eto, afon'ny Fanahy Masina mameno anay. Haleloia. Gataka antsika rivotry ny Fanahy Masina, rivotry ny Fanahy Masina. Souffle-moi l'Esprit de Dieu. Souffle-moi. Souffle mon esprit, papa. Souffle mon esprit, Yahweh. Souffle mon esprit, papa. Il y a le souffle du Saint-Esprit. Quand Jésus souffle, il y a le vent. Quand Jésus souffle, il y a la puissance. Quand Jésus souffle, il y a la puissance. C'est la gloire de la ressuscité. Le souffle du Saint-Esprit. Tout ce qui est mort à toi, Ressuscite aujourd'hui, ressuscite aujourd'hui. Ny rivotry ny Fanahy Masina, izay rehetra matimaty eo amin'ny fiainanao, hivelombelomin'i Jesosy izany amin'ny alalan'ny herin'ny Fanahy Masina, amin'ny alalan'ny rivotry ny Fanahy Masina, rivotry ny Fanahy Masina, rivotry ny Fanahy Masina, hifofofofo, hifofofofo amin'izao toerana izao, hifofofofo amin'izao toerana izao, ilay rivotry ny Fanahy Masina, ilay rivotry ny Fanahy Masina, ilay rivotry ny Fanahy Masina, hifofofofo amin'izao toerana izao. Rivotra ao Fanahy Masina ô, rivotra ao Fanahy Masina ô, hifofofofo amin'izao toerana izao, hifofofofo amin'izao toerana izao, rivotry ny Fanahy Masina, rivotry ny Fanahy Masina, rivotry ny Fanahy Masina, rivotry ny Fanahy Masina, Rabaskaira Baba, souffle nous Saint-Esprit, souffle nous Saint-Esprit, souffle nous Saint-Esprit, souffle ta puissance, souffle ta puissance, souffle ta puissance dans cette maison, Papa, que la puissance de ta gloire, la puissance de ta gloire, la puissance de ta gloire, le feu de ta gloire, le vent de ta gloire, le vent de Saint-Esprit, le vent de Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Papa, souffle en moi Papa, souffle en moi Papa, souffle en moi ta puissance, souffle en moi Seigneur Jésus, souffle en moi Yahweh, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi Saint-Esprit, souffle en moi ta puissance. Ta puissance, Papa, descend. La puissance de ta gloire. La puissance de ta gloire. Rabaskera Baba. Rabaskera Baba. Rabaskera Basekaraba. Les faits, les faits, les faits, les faits, les faits. Les faits, les faits, les faits, les faits. Les vents, les vents, les vents descendent. Les vents descendent dessus. Les vents descendent dessus. Les vents descendent dessus. Les vents descendent dessus. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi de ta puissance. Souffle-moi de ta puissance. Souffle-moi de ta puissance, Papa. Puissant, puissant, la gloire de Jésus. Puissant, la gloire de Jésus. Dieu des armées, Dieu de l'Éternel. L'Éternel des armées, l'Éternel des armées. Yeah. Yahweh, Yahweh, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach, Yeshua Mashiach, Adonai, Elohim, Seigneur Jésus, souffle-nous, Baba. Karabos, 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 que ta gloire descend, que ta gloire descend, la gloire descend dessus, la gloire descend dessus, la gloire descend dessus. Rabas, Karabas, Kerabas, Kerabas, Rabas, Kerabas, Kerabas, Saint-Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu Tout-Puissant, viens nous remplir, Baba, remplis ma tête à mes pieds, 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 le feu descend dessus, la gloire de feu, la gloire de feu de ton esprit, la gloire de ton feu, Baba, la gloire de ta puissance. Les manteaux de ta gloire, les manteaux de ta gloire, les manteaux de ta puissance, les manteaux de ton feu, les manteaux de ton vent, les manteaux, Baba, remplis-moi, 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 oins-moi, Baba, oins-moi, Baba, Riabaskeraba, Yerabasekarababa, Jésus. Heraba, Yahweh, mon Yahweh, mon Adonai, Elohim, souffle-nous, Baba, souffle-nous, Baba, souffle-nous de ta puissance, souffle-nous de ta puissance, souffle-nous, Baba, souffle-nous, Baba, souffle-nous, Baba, souffle-nous de ton esprit, Harabos, Karaba, Herabos, Karaba, Baba, Horiabas, Karababa, Herabos, Sekariababa. Tu es puissant, Seigneur. Tu es puissant, Jésus. Lehibe Anao, Andriamanitra ô. Lehibe Anao. Dans les combats, Jéhovah est son nom. Alléluia. Remplis-nous, Saint-Esprit. Son nom, Al Shaddai est son nom. Al Shaddai est son nom. Alléluia. Ton nom Al Shaddai, ton nom Elohim. Viens, Papa, au milieu de nous. Saint-Esprit, viens. Saint-Esprit, viens. Viens au milieu de nous. Que ta gloire descend. Que ta gloire descend. Yariabaskarabo. Que ta gloire descend, Seigneur Jésus. Rehefa manatrika ianao, miala ny problema rehetra, miala ny sakasakana rehetra, miala ny olana rehetra. Rehefa ianao midina Jesosy eo, dia fanafana, fanasitranana. Rehefa ianao midina Jesosy eo, dia fifaliana, dia fiadanana. Rehefa ianao manatrika, oh rabaskarabo, oh rabosekarababo, il est Dieu Tout-Puissant, les guerriers des guerriers, les guerriers des guerriers, la puissance à lui seul, la gloire à lui seul, la gloire à lui seul, le Dieu des armées, le Dieu des armées, Rabaskaraba, afon'ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina, hidina anatrika anay, hidina meno anay, herin'ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina, herin'ny Fanahy Masina, hidina meno anay, oh Rabaskarababa, il assis sur son trône, il assis sur son trône, il a sa puissance, son feu, sa gloire à lui seul, à l'agneau, digne d'adorer, digne d'exalter, digne de glorifier. Oh Seigneur Jésus, remplis-nous de ton esprit, remplis-nous de ton esprit, remplis-nous de ton esprit, Yahweh. Jésus, que ton feu descend, que ton feu descend ici, que ton vent souffle ici, ton vent souffle, Baba, ton vent souffle, Baba, ton vent souffle, Baba. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-nous, Saint-Esprit. Souffle-nous, Baba. Souffle-nous, Seigneur Jésus. Alléluia. Souffle mon papa. Souffle mon papa. Souffle mon Saint-Esprit. Alléluia. Mbola hangataka ny Fanahy Masina antsika. Angataho hameno anao izy izy. Eto izy mameno anao. Eto ny heriny, eto ny hosotriny. Mangataha anao hery. Hery avy amin'ny Fanahy Masina. Sabatra mahery ny Tompo. Angataho omeny sabatra ianao. Angataho omeny sabatra izao sy ianao. Sabatra ho entintsika hanapatapaka tahaka ny tapahan'i Samoela an'i Agaga. Agaga dia azo lazaina fahavalo. Hanatapatapanao ny fahavalonao. Ilay sabatra maherin'i Jesosy. Ilay sabatra maherin'i Jehovah. Haleloia. Jesosy ô, mila ny herinao izay. Mila ny herinao aho Dada malala ô. Mila ny herinao aho Fanahy Masina ô. Hangataka anao hanositra anay. Hanositra anay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay Dada ô. Hosoro izay manteau vaovao. Manteau vaovao Jesosy ô. Hosoro izay Dada malala ô. Hosoro ny hosotrao Fanahy Masina ô. Soro ny hosotrao Fanahy Masina. Soro ny hosotrao Fanahy Masina. Soro ny hosotrao Fanahy Masina. O rabasheka rababababa. Que ta gloire est là, Seigneur Jésus. Que ta gloire descend là. Que ta gloire, Yahweh. Harabosky, harabababa. Sandrato ny tananao any amin'i Jesosy. Asandrato ny tananao. Angatao ilay sabatra maherin'i Jehovah. Omeo ilay sabatra mahery aho Jesosy ô. Omeo ilay sabatra mahery aho Jesosy ô. Mosesy dia nomeny tena. Nomena tena Mosesy hoentiny manoloana ny Farao. Izao sy ianao dia mangataka ilay sabatra, ilay sabatra maherin'i Jehovah, ilay Jehovah maherin'i Israely, ilay Jehovah Andriamanitr'i Israely, ilay Jehovah Jire, ilay Jehovah Rafa. Horabaskarabababo. Mila ny sabatrao izay dady ô. Mila ny sabatrao. Asio sabatra ny molotro Jesosy ô. Asio sabatra mahery ny molotro. Meo sabatra amin'ny tanako aho Jesosy ô. Meo sabatra Jesosy ô. Ilay sabatra mahery hosoro aho Tompo malala ô. Ilay sabatry ny fanahy dia ny teninao. Haleloia. Meo ilay sabatra ao izay Tompo. Meo ilay sabatra ao izay Dada. Oria maskarabo. Oria maskarabo. Oria maskarabo. Oria maskarabo. Sekari makari maskarabo. La gloire de Dieu est là. La gloire de Dieu est là. Haleloia. Rehefa antsointsika izy dia manatrika antsika. Haleloia. Horabos, karabos, karabo. Oh, soro izay dado. Horabos, karabo. Horabos, karabos, karabo. Yahweh, Yahweh. Hosory izay Jesosy. Hosory tahaka an'i Ezekiela. Hosory tahaka an'i Ezekiela izay nanao. Ampaita voninahitrao izay nanao. Ary amoshekaria bababa. Yenankada maskiraba. La puissance de ta gloire. Nous besoin la puissance de ta gloire, Yahweh Shekinah. Yahweh Shekinah. Yahweh Shekinah. Mabababosh. Yarabo Shekarabo Shekinah. Il est là. Il est là, sa gloire. Rabadadadadadadadada. Yarabashekarababababababa. Yarabaskarabaskeraboskarabo. Jésus! Jésus! Jesosy ô! Eo hery izay. Eo herinao izay fa tsy mahavita tena raha tsy eo ny herin'ny Fanahinao Masina. Tsy mahavita n'inon'inona raha tsy eo ny Fanahinao Masina, Papa. Papa, Yahweh. Mon Elohim, Roi Hashem Adonai, Roi Hashem Adonai. Roi Hashem Adonai. Hashem Adonai. Arabos, kadaba kadaba, yaskaraba, adiba da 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 da. La paix, la joie, l'amour. Saint-Esprit a dit, l'amour, la joie, la paix, remplis de vos cœurs, remplis de vos cœurs, remplis de vos cœurs. L'amour, la joie, la paix, bienveillance, douceur, remplis de vos cœurs, remplis de vos cœurs. Il te remplit, il te remplit, il te remplit, il te remplit. Fenoy izay Jesosy, fenoy ilay vokatry ny Fanahy Masina, fenoy ilay vokatry ny Fanahy Masina. Vokatry ny Fanahinao Masina Tata. Hitombo ny fitiavako Anao Jesosy. Hitombo ny fahatahorako Anao Jesosy. Hitombo ny finoako Anao. Hitombo ny fitiavako Anao. Hosory ny hosotra izay dia ny vokatry ny Fanahinao Masina. Hosory ny vokatry ny Fanahinao Masina. Haleloia. Hosory ny vokatry ny Fanahinao Masina izay. Hosory ny vokatry ny Fanahinao Masina. Aramoshe kariga Maria yari yari yari. Yahweh Seigneur Jésus. Ma joie. C'est toi qui donnes la joie, papa. C'est toi qui donnes la force. C'est toi qui donnes la force. C'est toi qui donnes la joie, la paix. Toi qui donnes. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra. Amin'ny hery izay namenoan'ny Tompo antsika. Amin'ny hery izay nomen'i Jesosy antsika. Alléluia. On va être à genoux. Andohalika antsika. Andravarava ny fanahy rehetra avy any anatin'ny ranomasina. Ny fanahin'ny zazavavindrano. Alléluia. Alléluia. Ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy. Any amin'ny monde des eaux rehetra. Izay rehetra any amin'ny monde des eaux rehetra efa nomena hery izao sy ianao, nomena sabatra izao sy ianao, nomena fahefana izao sy ianao, hanapatapaka ny drava ny asan'ny devoly rehetra avy any anatin'ny rano rehetra, ny démon qui vient dans l'eau rehetra, izay rehetra avy any rehetra dia ho tapatapatsika amin'ny sabatra izay nomen'ny Tompo antsika. Ny hery izay nomeny antsika dia mandoro, mandrava ny asan'izy ireo. Jesosy malala ô, ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano, ny fanahin'ny zazavavin-drano, ny fanahin'ny ny fanahin'ny crocodile, ny fanahin'ny voay. Jesosy malala ô, raisiko ny sabatrao, raisiko ny sabatrao, hanapatapaka an'izy ireo, hanapatapaka ny tongotra aman-tanan'izy ireo, rava ny asanareo rehetra, Tafika ataonareo rehetra. Rava, rava, fahavalo efa resy ianareo. Fahavalo efa resy ianareo. Fahavalo rehetra avy any anatin'ny rano Jesosy ô. Ny femme de toilette, tous les esprits des reines de Jezabel, les reines de la côte, brûlez-les papa, détruisez-les papa, détruisez par ton épée papa, l'épée de l'Éternel, l'épée de l'Éternel, les frappe. Les détruisent, les décapiter la tête, les pieds, les mains au nom de Jésus. Au nom de Jésus Christ. Alléluia. Et leurs œuvres. Ny asan'izy ireo, izay foron'izy ireo any anatin'ny rano, ny usine ataon'izy ireo, ny restaurant ataon'izy ireo, ny maquillage foron'izy ireo, ny beauté rehetra foron'izy ireo, ny ranomanitra ataon'izy ireo, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, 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 afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Rava ny asanao rehetra, ny fandrika rehetra alefanareo, ny séduction rehetra, famitahana olona rehetra, rava, rava, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy. Ny afo mandoro, mandoro, torana ny afon'ny Fanahy Masina, ny tetikadinareo rehetra, ny fanahy rehetra. Izay midina, miakatra avy any anatin'ny rano, ka mitondra, mitondra izay rehetra foron'izy ireo avy any anatin'ny rano, na amin'ny alalan'ny sakafo io, na amin'ny alalan'ny fitaovana io, na amin'ny alalan'ny maquillage io, beauté io, na akanjo io, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareth. Haleloia. Mahita maso. Les yeux mystiques. Haleloia. Ny maso rehetra mijery antsika amin'izao fotoana izao, na amin'ny alalan'ny fitaratra io, na amin'ny alalan'ny kalibasy io, na amin'ny alalan'ny bouteille io, n'inona ny ampiasainy, na amin'ny alalan'ny bougie, na amin'ny alalan'ny n'inona io, dorantsika amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Ny maso rehetra mijery amin'izao fotoana izao, fitaratra ijeren'izy ireo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Ny fitaratra, kalibasy, bouteille, marmite, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Mandoro ny asa matinareo rehetra, izay rehetra ampiasain'izy ireo, izay rehetra ampiasain'ny fitsipika, ny flesy rehetra, verina any aminareo amin'ny anaran'i Jesosy. Dorana, dorana, avahana amin'ny ran'i Jesosy, avahana amin'ny ran'i Jesosy. Ny sikidy rehetra ampiasain'izy ireo, ny sikidy rehetra ampiasain'izy ireo, avahana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mahita ny mason'izy ireo, rava, tsy mahita ny sikidin'izy ireo, tsy mahita amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy. Haleloia, haleloia. Avahana amin'ny anaran'i Jesosy. Avahana amin'ny anaran'i Jesosy. Avahana amin'ny anaran'i Jesosy sikidy rehetra ataon'izy ireo. Avahana amin'ny anaran'i Jesosy sikidy rehetra ataon'izy ireo. Ny autel atsangan'izy ireo, ny fanatitra atsangan'izy ireo, na ny hazo ivavahan'izy ireo, ny hazo itsanganan'izy ireo. Ran'i Jesosy mandoro, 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 ran'i Jesosy mandoro. Ny hazo rehetra ampiasain'izy ireo. Haleloia. Torana amin'ny ran'i Jesosy, torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandravarava ny asanareo rehetra. Haleloia, haleloia. Ny bozia rehetra ampiasain'izy ireo, torana amin'ny ran'i Jesosy. Na magie rouge, na magie noire, na magie blanc, torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Fanahy Masina. Mandrava antsika ny Andriamanitry ny bala rehetra. Ny Andriamanitra tsy miteny rehetra. Ny sampy rehetra izay mitsangana etsy sy eroa any amin'ny firenentsika rodantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy malala ô. Ny sampy rehetra mitsangana manohitra anao Jesosy ô. Ny sampy rehetra Jesosy ô dia efa rodana amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ny anaranao ilay mahery. Tu es Dieu des armées. Tu es Dieu de l'Éternel. Frappe les babas, frappe les babas, frappe avec les mains. Frappe avec les mains qui ne voit pas, qui ne voit pas, Seigneur Jésus. Alléluia. Ny sabatrao mahery, ny sabatrao mahery hanapatapaka, handravarava Jesosy ny ahodin'izy ireo, ny sampin'izy ireo, arodano Jesosy, arodano amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handrava ny asan'ny famosaviana rehetra na aiza na aiza io a, na aiza na aiza misy azy, na aiza na aiza ny réunion ataon'izy ireo ivorian'izy ireo a. Haleloia, haleloia. Ny afon'ny Fanahy Masina no andoroantsika, nandoroantsika ny asan'izy ireo, andravantsika ny asan'izy ireo. Jesosy malala ô, ny fanahin'ny mpamosavy rehetra. Ny mpamosavy rehetra n'aiza n'aiza misy azy na amin'izao quartier izao na amin'izao manodidina izao Jesosy malala ô dia efa ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny asan'izy ireo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny asan'izy ireo, ravana amin'ny anaran'i Jesosy, rava, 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 rava amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Tous les sorcelleries, tout ce qu'ils ont pratiqué papa, izay rehetra ataon'izy ireo, izay rehetra ataon'izy ireo, Izay rehetra ataon'izy ireo Jesosy ô, mivory amin'izao fotoana izao, manidina amin'izao fotoana izao, en réunion amin'izao fotoana izao, eny amin'ny fasana, eny anaty rano, any anaty ala, avako, dorako amin'ny rano aho, dorako amin'ny rano aho, na manodidina ny trano, miafina ambony tafontrano, miafina anelakelan-trano, torana amin'ny rano aho, torana amin'ny rano aho, torana amin'ny rano aho ny asan'ny maizina rehetra, torana amin'ny rano aho, tsy ambinina, tsy manakely Jesosy ô, ny ozona rehetra, izay rehetra ataon'izy ireo Jesosy ô, ny avion entin'izy ireo anidinan'izy ireo Jesosy ô, dia efa rodana miery ny afonao, ilay afonao mandoro, ilay afo, le boucle de feu, le brûler leurs avions, brûler leurs avions, brûler leurs avions qui sont utilisés, brûler papa, brûler par ton sang, ils sont paralysés, paralysés par ton sang, paralysés par ton sang, paralysés par ton sang, paralysés, qui ne peut pas bouger, il ne peut pas marcher, par ton sang, par la puissance du sang, par la puissance du sang, par la puissance du sang, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, les brûler les records, brûler les records, brûler les records, brûler les records, par ton sang, papa, par ton sang, papa, le sang de Jésus est puissant, le sang de Jésus est puissant. Le sang de Jésus est puissant. Il va brûler par le sang de Jésus. Par le sang de Jésus, il ne peut pas bouger. Il ne peut pas bouger par le sang de l'agneau, par le sang de Jésus. Ny ran'i Jesosy mandoro, mandoro ny asa matinareo rehetra. Ny sikidy, ny ninana fafinareo dia efa dorana amin'ny ran'i Jesosy. Na rano na sira io na inona ampiasainareo dia efa dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Dorana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, ny teny rehetra, ny lela rehetra miady amiko dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy, ny teny ozona rehetra ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Handravantsika ny asa, ny asan'ny famosaviana avy amin'ny ankohonantsika. Misy amin'ny ankohonantsika ao anatin'ny sorcellerie, ao anatin'ny mpamosavy dia miara-miasa amin'ny mpamosavy manodidina na avy amin'ny firenena hafa hanafika antsika. Haleloia! Tapaho ny ozona rehetra avy amin'ny ankohonanao. Tapaho ny ozona rehetra avy amin'ny lien de famille, lien de ta famille. Coupez-les au nom de Jésus. Tu n'as plus appartient de eux, tu appartiens de Jésus-Christ, tu appartiens de Jésus-Christ. Tous les liens de dame, liens d'âme ou liens de sacrifice qu'ils ont fait, tu n'as pas appartient, tu n'as pas fait ça. Tu es enfant de Dieu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus Tout-Puissant, il est Tout-Puissant, il est Dieu des armées, il est Dieu Tout-Puissant. Seigneur Jésus, je suis ta fille, papa. Je suis ta fille, papa. Tous les liens d'âme, tous les liens d'âme, tous les liens de sacrifice qu'ils ont fait, papa, qu'ils ont fait, papa. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, tapahako ny ozona rehetra, tapahako ny fatotra rehetra, namatoran'izy ireo ahy Jesosy, amin'ny ankohonako, amin'ny ankohonan'ny babako, amin'ny ankohonan'ny mamako, niniana Jesosy ny fatotra namatoran'izy ireo ahy, dia efa rava izany amin'ny herin'ny ranao, rava izany amin'ny herin'ny ranao Jesosy. Za dia tsy an'izy ireo tsony fa anao Jesosy ô. Ny fanekena nataoko dia eo aminao Jesosy ô. Ka ny ranao no entiko, ny anaranao no entiko, ka miala ny ra rehetra tsy avy aminao, miala ny ra rehetra tsy avy aminao, miala ny faritra rehetra tsy avy aminao, miongotra, tapaka, tapaka ny faritra rehetra, ny saina rehetra amin'ny tanana, amin'ny tongotra, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia. Il n'a pas puissant plus que nos Jésus. Alléluia. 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 Oh, merci Seigneur Jésus pour ton sang. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus, nous sommes rachetés par le sang de Jésus. Nous sommes rachetés par le sang de l'agneau. Nous sommes rachetés par le sang de Jésus-Christ. Nous sommes sauvés par le sang de l'agneau. Oh, Rabba, Oh, merci Seigneur. Merci pour ton sang. Je suis libéré pour ton sang, Baba. Noho ny amin'ny ranao afaka aho. Noho ny amin'ny ranao voavonjy aho. Noho ny amin'ny ranao Jesosy afaka ny faritra rehetra. Afaka ny faritra rehetra. Tiakaraba sy karaba. Hatria ny ranao dia afo. Ny ranao dia hery ho anay. Ny ranao Jesosy ao dia fiainana ho anay. Aleloia. Ora maskaramos karabababos. Haramos karamos karamos. Sotrointsika ny ran'i Jesosy. Sotroy ny ran'i Jesosy hanala ny ra rehetra tsy avy amin'i Jesosy ao anatinao. Ny ra rehetra tsy avy amin'i Jesosy ao anatinao. Sotroko ny ranao Jesosy ô. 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 Manala ny ra rehetra tsy avy aminao. Manala ny ra rehetra avy amin'ny ankohonako. Manala ny ra rehetra, ny ra tsy avy aminao, ny ra mitondra aretina. Jesosy ô, sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Ny ra nafafin'ny mpamosavy rehetra. Sotroiko ny ranao. Miala ny ra rehetra tsy avy aminao. Amin'ny alalan'ny sakafo nohaniko ka nisy ra tsy avy aminao. Miala ny ra rehetra. Sotroiko ny ran'i Jesosy. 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 Miala ny tampon rehetra tsy avy aminao Jesosy ô. Niniana nampidirin'izy ireo amin'ny alalan'ny sakafo anatin'ny tenako aho Jesosy ô. Ny caméra napetrakin'izy ireo mbola ahafahan'izy ireo miditra anatin'ny vatanay. Dia sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao. Sotroiko ny ranao. Manapatapaka. Manala ny tsizy rehetra. Manala ny tsy nambolenao rehetra. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. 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 Tsy ananan'izy ireo fahefana izay Jesosy fa zanakao izay. Zanakao novidinao izay. Nosasanao izay tamin'ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko. Ran'i Jesosy. Misy tombo-kase amin'ny ranao aho Jesosy. Misy tombo-kase amin'ny ranao aho Jesosy. Vita fanekena taminao aho Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Sotroiko ny ran'i Jesosy. Haleloia. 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 Merci Papa. Merci pour ta Jesosy any amin'ny ranao. Hatrany amin'ny ranao Jesosy. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahy rehetra, ny fanahy avy any anaty ala, ny esprit de la forêt avy any anaty ala, izay ampiasain'izy ireo, ny démon de contrôle rehetra, mi-contrôle ny fiainanao, mijery ny fiainanao, dia efa ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Alléluia, Jesosy malala ô. Tous les démons de contrôle qui contrôlent ma vie, qui regardent tout ce que j'ai fait, tout ce qui me, me suivent, papa, détruisent-les, Seigneur Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Tous les démons qui viennent dans la forêt, tous les démons de contrôle, je les chasse dans les lieux des arides. Je les chasse au nom puissant de Jésus. Va dans les lieux des arides au nom puissant de Jésus. Any an-davaky ny helo, any an-tany foana, any anjara toerana misy anareo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miongotra amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny manodidina ahy. Miala amin'ny ankohonako. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy ny asanao rehetra. Ny fanaranareo maso rehetra dia efa ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anareo intsony, tsy araranareo intsony fa an'i Jesosy. Any an-davaky ny helo ianareo. Any an-davaky ny helo ny toerana misy anareo. Rava ny asanareo rehetra. Fironga rehetra anareo rehetra. Avahana amin'ny anaran'i Jesosy. Avahana amin'ny anaran'i Jesosy ny fandripandrika avelanareo rehetra amandrihana anay dia efa rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Rodana amin'ny anaran'i Jesosy. Haleloia. Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur Jésus. Haleloia. Arabashekarababababababababa. Hekarabashekarababa shekarababababa sherararara. Makaraboshekarabaskerabababa. Hekaraboshekarabaskarabaskeraba. Hekaraboshekarabaskarababa. Hekaraboshekarabababa. Hiaraboshekarabababo sharara. Hekaraboshekarabaskarabababa. Heraboshekaraba. Hekaraboshekarababa. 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 Hekaboshekarabashekaraba. Sezi. Yakaraboshekaraba. Shekaraba. Yaraba shekaraba. Yekaraba shekaraba. Yesakaraba shekarababa. Haleloia. Masina masina Andriamanitra. Horaba shekarababa. Yeraba shekarababa. Yeraba shekarababa. Yerabo shekarabo shekaraba. Yeraba shekarababa. Yakarabo shekarababa. Saint-Esprit. Horaba shekaraba. Yekaraba shekarababa. Jésus. Maraba shekarababa. Nyakarabo shekarababa. Yarabose kararararara. Yarabose karabababa sararararara. Yarabose. Karabose. Adatata. Horabababose. Horabose kararararara. Mama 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 sakararararara. Yekararararara. Herarararara. Herabose. Harabakarabose. Yakarabos kados. Yakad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 a. Harabakarabos. Harabas. Harab. Harabas. Hodababa. Basikadadadada. Dadadadadadadada. Dadadadadadadada. Dadadadadadada. Haridadadadadada. Harabas. Kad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 a. Harabas. Karbakarikos. Karbashikarabatadadada. Bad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 a. Harabarararararararara. Harabakarabos. Karababababababa. Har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 a. Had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 a. Harabos. Karababababababa. Shikatatatatatatatata. Halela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 . Horababos. Shikarbakatadadada. Hikarabas. Kirbas. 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 Shikatadadada. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bababos. Sakatatatatata. Ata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 . Hirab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 os. Katatatatatatatata. Yarabas karababababa. Yarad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 a. Tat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 a. Hallelujah. Mama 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 mama. Shikatatatata. Hallelujah. Mama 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 mama. Hallelujah. Rabas katatatatata. Rabas karkatatatatatatata. Rabas karabakati Hallelujah. Masra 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 masra. Masra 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 masra. Masra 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 masra. Hallelujah. Mama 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 mama. Hallelujah. Mama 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 mama. Hallelujah. Masna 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 masna. Masna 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 masna. Masna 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 masna. Jésus est là. Jésus est là. Baba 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 Tout genou fléchit devant le roi des rois. Tout genou fléchit devant le roi des rois. Il est là, le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Il est là, le roi des rois, le Seigneur du Seigneur. Tout genou fléchit. Elohim, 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 béni soit le nom d'Elohim. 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 Mama, shakaria mama. Arama shakaria mama. Arama shakaria mama. Arama shakaria mama. Il est là. Il est là. Il est au milieu. Ararara. Shakaria mama. Ara shakaria ria ria. Jésus. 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 Tu es mon roi, papa. Tu es mon roi, Seigneur. Tu es mon sauveur, Seigneur. Qui est comme toi, Jésus. Qui est comme toi, Seigneur. Jésus. Izy Tompo haringano daholo ny Amalekita rehetra amin'ny fiainanao. Haringano daholo ny Amalekita amin'ny fiainanao. Jésus. Détruis tout, maman. Détruis tous les Amalekites dans ma vie. Détruis, Yahweh. Détruis, Yahweh. Yahweh, Yahweh, ma maman, détruis tout. Détruis, maman. Ny Amalekita rehetra amin'ny fiainanay. Ny Amalekita rehetra amin'ny fiainanay mbola mangeja anay Jesosy. Arabashekanaba. Ny blocage rehetra. Jesosy aringano. Aringano Jesosy. Aringano Dada Malalo. Je détruis avec la puissance du Saint-Esprit, avec la puissance de Jésus-Christ. Je détruis tous les Amalekites dans ma vie. Arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Arodako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny Amalekita rehetra amin'ny fiainako. Ny Amalekita rehetra amin'ny fiainako mirodana mihitsana amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny Amalekita rehetra. Rava ny Amalekita rehetra amin'ny fiainako. Haleloia. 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 Andro Fanahy Masina. Manatrika ry havana Jesosy. Wow. Manatrika ny Fanahy Masina. Haleloia. Androaka antsika ny fanahy manambady. Avao amin'ny anaran'i Jesosy. Depoly ny fanahy masina izao sy ianao. Tsy ananan'izy ireo fahefana intsony. Haleloia. Jesosy aringako, arodako ny fanahy manambady. Ravako amin'ny herinao, ny puissance-nao Jesosy ô, manontolo ny asan'izy ireo, manontolo ny asan'izy ireo Jesosy ô, manontolo ny firongan'izy ireo Jesosy ô. Tsy manam-pahefana amin'ny fiainanay satria ny tenanay dia tempolinao Jesosy ô, ary ny zanaka rehetra izay nateraka an'izy ireo aminay Jesosy ka tsy fantatray amin'ny spirituel izay manara-maso anay dia efa toranay amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao, torana amin'ny ranao. Dorana ny démon rehetra foron'izy ireo avy amin'ny alalanay Jesosy ô. Dorana amin'ny ranao. Dorana amin'ny ranao tsy manan-janaka amin'izy ireo izay. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny zanaka rehetra foroninareo. Tsy iza ambinina tsy manan-kery amiko. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Miala any an-davaky ny helo ianareo. Any ny anjara toerana misy anareo. Tsy manam-pahefana amiko ianareo. Tsy manam-pahefana amiko ianareo. Haleloia. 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 Te hanolo-tena antsika. Hanolo-tena ho an'i Jesosy tsika, toloran'i Jesosy ny fiainanao amin'izao. Omeo Azy ny tenanao rehetra. Omeo Azy ny momba anao, omeo Azy, atolory Azy. Henontsika ny tenin'Andriamanitra teo ny amin'ny fisainana. Amin'ny fisainanao io aza mandeha amin'ny herinao mihitsy ianao. Aza mandeha amin'ny fihevitrinao. Aza mandeha amin'ny fihevitrinao. Fa aoka Jesosy foana no hanjaka amin'ny fiainanao rehetra. Izay mahatonga antsika mibebaka amin'ny tenantsika rehetra rehetra io. Mba tsy isika no hanjaka anatin'io tempoly io fa Jesosy. Ny amin'ny maso, ny amin'ny lela, izay narahantsika teo, ny amin'ny fisainana, ny amin'ny sofina, mba tsy ny sitrapontsika ny hanjaka amin'ireo tenantsika ireo fa Jesosy irery ihany. Aleloia, izay ilay virjina hendry ho any an-danitra, masina tanteraka ho an'i Jesosy. Atolory ny tenanareo izay ho fanatitra velona masina ankasitrahan'Andriamanitra. Romana toko faha-12. Atolory amin'izao fotoana izao ny tenanao. Hamasina ho an'i Jesosy ianao. Tsika velona no manolo-tena ho Azy. Tsika velona no anjakany. Satria ny Andriamanitra antsika dia Andriamanitra velona. Tsy nijanona teo amin'ny lakroa na tsy nijanona tany am-pasana fa nitsangana velona. Haleloia. Dia velona ao anatintsika Izy satria isika no tranony. Izay mahatonga antsika manadio tanteraka an'io tenantsika io mba hitoeran'i Jesosy. Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, ity aho Jesosy ô, ity aho Jesosy ô, manolo-tena ho Anao. Ity aho Jesosy ô, manaiky Anao, manaiky Anao amin'ny androm-piainako rehetra. Anjakao aho Jesosy ô. Anjakao Jesosy ô fa tsy manana afa-tsy Ianao. Anjakao aho Dada malala ô. Anjakao ny fiainako rehetra. Anjakao ny momba rehetra. Mila Anao aho Jesosy. Ka any amin'iza raha tsy eo Ianao. Ianao ilay namako akaiky. Ianao ilay Tompoko. Ianao ilay Mpanjakako. Anjakao Jesosy ô ny fisainako. Manomboka izao Jesosy ô tsy izaho intsony hitondra an'io fisainako io fa Ianao. Indraindray aho manaiky ny fisainana maha olombelona ahy. Jesosy ô, esory ny fisainana maha olona ahy. Fa aoka Ianao no hipetraka ato amin'ny fisainako. Aoka Ianao Jesosy ô no ato anatiko, ao anatin'ny foko, ao anatin'ny fisainako, eo amin'ny lelako, eo amin'ny masoko, amin'ny sofiko. Anjakao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô ny fiainako rehetra. Anjakao Jesosy ô. Jesosy anjakao ô Jesosy ô. Anjakao Jesosy ô. Aoka Ianao ny hanjaka hitoetra ato anatiko Dada ô. Aoka Ianao hitoetra ato anatiko Jesosy ô. Aoka Ianao ny hanjaka ato anatiko Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy ô. Arabo shakarabo. Arabo shakarabo. Arabo shakarabo. Dada ô, Anao aho. Anao aho Jesosy ô, manaiky Anao, manaiky ho irakao, manaiky Anao ny asanao, manaiky amin'izay rehetra andraranao, manaiky izay ampanaovinao ahy, manaiky aho Jesosy ô, satria Ianao no miteny, Ianao no maniraka, Ianao no mampiasa. Jesosy ô, mpanomponao aho Jesosy ô, mpiasanao aho Jesosy ô, manaiky, manaiky ny sitraponao. Anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Dada ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Dada ô, anjakao aho Jesosy ô. Anjakao aho Jesosy. Anjakao aho Dada fa Anao. Anao aho Jesosy. Manjakà tanteraka ato anatiko Jesosy. Manjakà tanteraka ato anatiko Jesosy. Fa tsy manana afa-tsy Ianao aho Jesosy. Tsy manana afa-tsy Anao aho Jesosy. Tsy manana afa-tsy Anao aho Jesosy. Manjakà Dada ô. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy. Manjakà Jesosy ato anatiko. Manjakà Jesosy ô. Manjakà Jesosy ô. Hangina tsika ao anatin'ny 5 minutes izay itondran'ny Fanahy Masina anao dia miresaha amin'i Jesosy ianao ao anatin'ny fahanginana dia mi-concentre any aminy an, dia azo teny avy aminy ianao, azo teny fampaherezana avy aminy ianao. Alléluia. Dieu Tout-Puissant, en mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir, le ciel d'azur, les éclairs, les tonnerres, le clair matin, ou les ombres du soir, de tout mon être, alors s'élève un chant, Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant, Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Quand par les bois ou la forêt profonde, j'erre et j'entends tous les oiseaux chanter. Quand sur les monts, la source avec son onde, livre et son chant doux et léger. Raha nifantoka ianao any amin'i Jesosy a, la gloire du Saint-Esprit descend sur toi. La gloire du Saint-Esprit descend sur toi. La gloire du Saint-Esprit visite. Il visite quelqu'un ici. Il visite quelqu'un ici. Il visite quelqu'un ici. Le Saint-Esprit te visite. Le Saint-Esprit te visite. Mamangy ianao ny Fanahy Masina. Misy ny tsy hazaka ny heriny. Misy ny tsy hazaka ny heriny. Mikasika anao ny Fanahy Masina. Ikasika anao ny Fanahy Masina. Ampahery anao ny Fanahy Masina. Ampahery izay rehetra ao anatin'ny ady. Ampahery izay ao anatin'ny ady ny Fanahy Masina. Ampitraka izay kivy ny Fanahy Masina. Ampijoro izay reraka ny Fanahy Masina. Ny herin'ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao midina. Ny herin'ny Fanahy Masina. Ny herinao Fanahy Masina. Ny herin'ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao midina. Midina any amin'ny toeran'ny tsirairay avy. Midina any amin'ny toeran'ny tsirairay avy. Ny herin'ny Fanahy Masina. Misy ny teny amin'ny teny tsy fantatra. Misy ny teny amin'ny teny tsy fantatra. Misy ny atsapa salan'ny courant. Misy ny tomany. C'est la puissance du Saint-Esprit. C'est la puissance du Saint-Esprit. C'est la gloire du Saint-Esprit. C'est la gloire du Saint-Esprit te visite. Il te visite. Mamangy aminao amin'izao fotoana izao. Ny fatipatitra rehetra dia hovainy. Ny olana rehetra dia hovainy. Mamangy ny Fanahy Masina amin'izao fotoana izao. Mamangy amin'ny toeran'ny tsirairay avy ny Fanahy Masina. Mamangy amin'ny toeran'ny tsirairay avy ny Fanahy Masina. Hameno ny tsirairay avy ny Fanahy Masina. Hanome hery ny Fanahy Masina. Hanome hery anao ny Fanahy Masina. Hanome hery, hery vaovao hitsangananao, hery vaovao hampitraka anao, hery vaovao hampiova anao, hery vaovao hananatra anao. Ny herin'ny Fanahy Masina, ny herin'ny Fanahy Masina midina amin'izao fotoana izao, midina amin'izao fotoana izao, any amin'ny toeran'ny tsirairay avy, any amin'ny toeran'ny tsirairay avy. Ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina. Ny tanan'ny Tompo handositra ny diloilo amin'ny lohanao, ny tanan'ny Tompo handositra ny diloilo amin'ny lohanao. Rabaskaraba, kekarababas. Ny diloilon'ny Fanahy Masina hidina, handraraka ny diloilon'ny Tompo, handraraka ny diloilony, hanome hery vaovao anao tahaka an'i Ezekiela. Hanome andro vaovao tahaka an'i Ezekiela. Hanome hery vaovao tahaka an'i Ezekiela. Saotra Fanahy Masina ô. Oh, Rabaskara Baba. Ye Rabasekara Baba. Hery ho entinao hamakivaky ny fiainanao izany. Hosotra vaovao azonao izany. Diloilo, ny afo. Ny herin'ny afon'ny Fanahy Masina, ny herin'ny diloilon'ny Fanahy Masina handresenao ny Goliata rehetra amin'ny fiainanao. Saotra Fanahy Masina. Saotra Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Saotra Fanahy Masina. Saotra ho famangianao. Raha misy ny tsy salama ho sitranin'i Jesosy. Raha misy ny tsy salama sitranin'ny Tompo. Haleloia. Sitranin'i Jesosy izay tsy salama. Sitranin'i Jesosy izay rehetra ao anatina aretina. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Shikara ba shikara ba ba ba. Ara ba shikara ba ba ba. Ara ba shikara da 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 da. Ara da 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 da. Derao ny Tompo amin'izao fotoana izao. Meo voninahitra Izy, mihirà ho Azy ianao, miderà Azy ianao, derà Azy ianao. Noho ny amin'ny hosotra nomeny anao, hery nomeny anao. Haleloia, misaotra Jesosy. Haleloia. Rabatatatata. Haleloia. Nos cœurs, nous te chantons, à jamais tu es le roi des rois. Derao ny Tompo amin'izao fotoana izao. Omeo voninahitra Izy. Izy hanatrika antsika ny Tompo. Rehefa manatrika Izy dia misy fanafahana ao. Rehefa manatrika Izy dia misy fanovana ao. Rehefa manatrika Izy dia mahazo hosotra ianao. Izany ny fanatrehany sy ny famangian'ny Fanahy Masina. Tsy tongatonga ho azy Izy raha tsy nitondra zava-baovao amin'ny fiainanao. Nanapaka ny gadra rehetra, nandrodana ny fahavalonao rehetra, ny blocage rehetra, ny sakasakana rehetra amin'ny fiainantsika. Izany mahatonga ny Tompo midina. Izay mahatonga rehefa antsika mifanatrehana isan'andro isan'andro dia misy zavatra miala ao, misy zavatra miova ao noho ny fipetrahanao amin'ny fanatrehany. Haleloia. Car tu es. Dieu. Rien n'est égal à la beauté du Seigneur. À jamais il sera, l'agneau sur le trône, l'agneau sur le trône. Je fléchis le genou, je fléchis le genou pour l'adorer lui seul. Je veux chanter la gloire du ressuscité. Dera anao zay Jesosy amin'ny soa rehetra L'agneau qui Dera anao zay Jesosy amin'ny soa rehetra ataonao fiainanay. Dera anao zay Jesosy. nous a Dera anao zay. Aramos, aramos. Ah Jesosy, tsara ianao. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Pour l'adorer le seul. Hosanna, Hosanna dans les lieux très hauts. Hosanna, Hosanna l'agneau. Hosanna nos Jésus. Hosanna celui qui est assis sur son trône. Oh, mérite d'adorer, mendrika deraina ny Andriamanitra antsika. Alléluia. T'élevons de tout cœur te louons. Sois exalté, Seigneur mon Dieu. Hosanna dans les lieux très hauts. Alléluia. Hosanna, Hosanna. Gloire, gloire. Gloire à Jésus. Gloire à l'agneau. Gloire à le roi des rois. Roi des rois. Mahay zava-mahagaga amin'ny fiainantsika izy. Gloire, gloire à Jésus. Gloire, gloire, roi des rois. Seigneur, nous t'élevons. De tout cœur te louons. La puissance du Saint-Esprit est fort, est fort. Alléluia. Gloire est pour les rois des rois. Alléluia. Mino fa nandray ny herin'ny Fanahy Masina ianao any a. Faly a. Amen. Andio an'i Jesosy tsika. Alohan'ny hamaranantsika ny fotoana. Amen. Tian'i Jesosy ihany koa tsika midera azy, mandio azy. Alléluia. Andia tsika afaka mandeha anao an-trano any satria fandresena ny azontsika. Rehefa mandresy tsika dia midera. Alléluia. Wow, fanatrehan'ny Fanahy Masina. Eto ny Fanahy Masina. Faly ny Tompo. Faly ny Tompo. Alléluia. Miala tsiny aho fa. Tompo masina ny fanatrehanao. Eto ianao manatrika anay miankohoka. Miala tsiny amintsika fa mitady hira fa tsy dia le hira gasy tsy hitako aiza mihira mihetsiketsika ho an'i Jesosy. Hajaiko an-tranonao ny ampahafolo. Anaraka e, anaraka e, isan'andro, isan'andro, isan'andro e. Anaraka e, anaraka e, raha mbola velonay. Alléluia. Reko fa miaina ao anany e, samy ho tafiditra anany e. Tsy taitra tsy maika tsy tsara, ohatrany ho tsara e, ohatrany ho tsara e, ohatrany ho tsara e. Ity ilay andro nataon'i Jehovah, ohatrany ho tsara e, ohatrany ho tsara e, ohatrany ho tsara e. Ity ilay andro nataon'i Jehovah. Alléluia. Anaraka e, anaraka e, isan'andro, isan'andro, isan'andro e. Manaraka antsika ny fitahiana, amen, isan'andro. Anaraka e, raha mbola velona. Reko fa miaina ao an-tany e, samy ho tafiditra an-tany e. Tsy taitra tsy maika tsy tsara, ohatrany ho tsara e, ohatrany ho tsara e, ohatrany ho tsara e. ho tsara e, ohatrany ho tsara e. Ity ilay andro nataon'i Jehovah. Hanaraka e, hanaraka e, isan'andro, isan'andro, isan'andro e. Hanaraka e, hanaraka e, na mbola velona. Efa miaina any, fiditra ho any, tsy taitra tsy maika, ohatrany ho tsara e. Alléluia. Eh, ohatrany ho tsara e. Ity ilay andro nataon'i Jehovah. Ohatrany ho tsara e. Ohatrany ho tsara e. Ohatrany ho tsara e. Ity ilay andro nataon'i Jehovah. Nataon'i Jehovah. Haleloia! Hanaraka hira anankiray tsika dia mamarana ny fotoana. Tsara ny miaraka amin'ny Tompo. Afaka afaka. Afaka ny gadrako e. Lasa olom-baovao. Karazana mahitsy, karazana fona mahitsy raho e. Voavonjy aho, voavonjy aho. Nalily ho an'ny fahotana e. Azoko ny lanitra e. Asaramanitra e. Zanak'Andriamanitra aho e. Tsy very an-dàlan-tsony aho e. Amen. Fahasoavanao no nato izao ahy e. Tsy hitoditodika aho e. Aza mitoditodika. Alléluia. Any am-poky ny lanitra mihitsy e. Alléluia. Ny lanitra mihitsy e. No nosoratany, nosoratany ny anarako. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. No nosoratany. Any am-boky ny lanitra soratin'i Jesosy ny anarantsika. Amen. Alléluia. Misaotra Jesosy io. Amen. Afaka, afaka. Afaka ny gadrako e. Lasa olom-baovao. Karazana hafa mihitsy, karazana hafa mihitsy aho e. Mpandresy aho, mpandresy aho. Jesosy ke aho tonga. Alléluia. Amen. Kristy, nasivoana ty mora fantatra mainty e. Tsy very an-dàlana intsony aho e. Fa ny fahasoavanao no nato izao ahy e. Tsy hitoditodika aho e. Aza mitoditodika intsony. Amen. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. No nosoratany ny anarako. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. Any mihitsy soratin'i Jesosy ny anarantsika. Amen. Nosoratany ny anarako. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. No nosoratany ny anarako. Any am-boky ny lanitra mihitsy e. Satria tsara ny Tompontsika, any amin'ny bokin'ny lanitra mihitsy no soratany ny anarantsika. Aleloia. Amena. Izy mamatsiahy isan'andro, mamatsiahy isan'andro, Jehovah Jireh. Aleloia! Sandrato ny Andriamanitra antsika. Amen. Raha sendra marary, Jehovah Rafa. Izy tsy manao ahy mihitsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy e, Jehovah Shalom. Izy mamatsiahy Oh, mamatsy antsika isan'andro Jesosy. Mampatsiahy isan'andro. Amen. Aleloia. Inona sitranay raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rafa. Izy tsy mandao ahy mihitsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy e, Jehovah Shalom. Aza miala amin'i Jesosy ry havana, tsara Tompontsika. Aleloia. Izay rehetra ilaintsika dia ao aminy. Ao aminao ao, izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko. Oh Jesosy ô, izay rehetra ilaiko dia ao aminao. Izay rehetra tadiaviko dia ao aminao Jesosy ô. Tsy manana afa-tsy Ianao aho. Ianao no lalana sy fahamarinana ary fiainako Jesosy ô. Aleloia. Ao aminao aho. Aleloia. Ampy ho antsika Jesosy. Tsy ampiana zavatra hafa Jesosy ihany. Amen. Ampy ho anay Ianao Jesosy ô. Aleloia. Izy mamatsiahy isan'andro, mamatsiahy isan'andro, Jehovah Jireh. Manasitrana anay raha marary, raha sendra marary, Jehovah Rafa. Izy tsy mandao ahy mihitsy, miaraka amiko foana, Jehovah Shammah, Haleloia. Raha matahotra dia manome fiadanana ho ahy e, Jehovah Shalom. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Oh Jesosy, aminao izay rehetra ilaiko. Ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Izay rehetra ilaiko dia ao aminao, ao aminao, ao aminao. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ô, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ô, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ô, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Jesosy ô, Jesosy ô, Jesosy ô, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy, Ianao dia ampy ho ahy. Ampy ho anay Jesosy ô ny fahasoavanao. Ampy ho anay Jesosy ô ny famindram-ponao. Misaotra an'i Jesosy tsika hamarana ny fotoana. Misaotra azy lehibe indrindra tsika satria. Tena hoe mameno antsika Izy a, nameno antsika Izy. Haleloia. Misaotra Tompo malala. Vavaka antsika. Rainay tsara indrindra any an-danitra any amin'ny avo indrindra, misaotra Anao Jesosy ô. Ny fanatrehanao niaraka taminay teto Jesosy ô. Nanomboka tamin'ny alina ka tratran'izao maraina izao. Jesosy ô, tsy ny herinay izany, ny nofonay Jesosy ô dia reraka izay, fa ny fanahinay kosa matanjaka Jesosy ô miaraka aminao. Misaotra Tompo ô, ny amin'ny fampahalalanao ny zava-miafina amin'ny teninao. Maro ny zavatra tsy fantatray Jesosy ô, fa misy zava-baovao foana omenao, misy zava-baovao ampahafantarinao anay. Ka dia isaorana Ianao lehibe indrindra Tompo malala ô. Ity tontolo andro ity Jesosy ô dia apetrako am-pelatananao ny asa ataonay, ny programanay rehetra, ny fandaharana ataonay rehetra Jesosy ô amin'ity andro androany ity dia efa apetraky ny am-pelatananao. Ka ny asan'i Satana sy ny fihevitry ny Satana rehetra Jesosy ô dia efa tsy ambinina, tsy manan-kery Jesosy ô. Efa ravanay izany Jesosy ô. Efa niasa teto Ianao Jesosy ô, ka tsisy hanan-kery aminay Jesosy amin'izao maraina izao. Ny herinao Jesosy hiaraka aminay, ny Fanahinao Masina homba anay, hiaro anay, ny ranao Jesosy ô manodidina anay, manodidina ny tranonay, manodidina ny toerana iasanay. Jesosy ô, matoky izay Jesosy ô fa tsy mandao anay Ianao. Satria Ianao dia niteny hoe, indro aho momba anareo mandrakariva, mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Teninao izany Tompo ô, momba anay tokoa Ianao Jesosy ô, ary tsy mandao anay n'aiza n'aiza misy anay. Izay olombelona no nifandao, fa Ianao tsy mba mandao Jesosy. Koa ankehitriny apetrako am-pelatananao ny fotoana rariva, omenao fotoana malalaka izay hiaraka eto Jesosy ô, hiaraka hidera hanome voninahitra Anao, indrindra ny amin'ny teninao Jesosy ô. Misaotra Tompo ô, ary ny fibebahana izay ataonay Jesosy ô, mba hiakatra any Aminao, ho mani-pofona hisokatra ny varavaran'ny lanitra, ka handrotsaka ny fitahiana aminay Ianao, ary handrotsaka ny valim-bavaka sy ny hetahetam-pon'ny tsirairay avy. Misaotra ihany koa Jesosy amin'ny zanakao rehetra maneran-tany izay nanaraka Jesosy an'izao video izao. Ianao nampahery an'izy ireo, Ianao nanafy hery an'izy ireo, hanome izay rehetra ilainy, izay rehetra tsy ampy amin'ny fiainany. Fenoy Jesosy malala. Misaotra Tompo. Tsika rehetra miteny hoe Alléluia. Amen. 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 Tahin'i Jesosy daholo tsika rehetra. Fitiavana Tompo ambony indrindra Fanantenana indray Miaraka aminao Fanantenako ny honenanao Tsy izaho intsony no velona fa Kristy velona oh, ato anatiko Fanantenana indray miaraka aminao Fanantenako ny honenanao Tsy izaho intsony no velona fa Kristy velona oh, oh, ato anatiko Faniriako irery iray ny hiaraka aminao sy ho fanaka fitondranao Ho fitondrana any an-danitra oh, oh, Haleloia. Nanainao Jesosy. Haleloia. Fanantenana indray niaraka aminao Fanantenako ny honenanao Tsy izaho intsony no velona fa Kristy velona Oh, oh, ato anatiko Fanantenana indray oh, oh, Fanantenako ny honenanao. fiainako. Tsy izaho intsony no velona fa Kristy velona ato anatiko, ato anatiko izao.